Aleluia, miarabantsika rehetra hatrany aparan'ny tany nandratran'ny ity androandroany ity indray tsika fotoana iarahantsika indray iarahantsika eto mivavaka ny mivinahitra an'Andriamanitra ary ihany koa ny fijoroana vavolombelona izay arahantsika. Fa voalohany indrindra dia hivavaka antsika hisaotra an'Andriamanitra, hisaotra an'i Jesosy tsika, hisaotra azy hanome voninahitra azy. Aorian'izay tsika mibebaka, aorian'izay ihany koa tsika dia mangataka ny rano. Aleluia. Andriamanitra rainay amin'ny avo indrindra saotra midera mankalaza anao, nahatratra tsy androandroany ity, narovanao izay notantananao izay manoloana ny loza maro samihafa. Misaotra tompoko, saotra Jesosy, saotra Jesosy, makasitraka Jesosy, makasitraka Jesosy, ny fitantananao anay, ny fiarovanao anay. Misaotra Jesosy, ianao ilay momba anay, ianao mitsahy anay. Misaotra anay Jesosy, ny fofinainao omenao, ny tanjaka omenao, fifaliana omenao. Isaoranay ny anaranao zany tompoko.
fa tsisy Andriamanitra tahaka anao, tsisy Andriamanitra toa anao. Mankalaza miteranao izay, mankalaza miteranao zay Tompo, fa masina loatra ianao, masina loatra ianao, masina loatra ianao, masina loatra ianao, masina loatra ianao. Menay voninahitra ny anaranao, misandràta any amin'ny afondray, misandràta any amin'ny afondrindra, misandràta any amin'ny afondrindra. Ianao le mahery, ianao le mahagaga, ianao le tompony tompo, ianao le mena voninahitra, misandràta raio, misandràta Tompo. Menay voninahitra ianao, menay voninahitra ianao, menay voninahitra ianao, misandràta any amin'ny afondrindra, misandràta any amin'ny afondrindra. Mpanjaka an'izao rehetra zao, mpanjaka tompony tompo, Elohim Adonai El Shaddai, misandràta Dado, misandràta fa masina ianao, misandràta fa tompo ianao. Mankalaza anao izay, mankalaza anao izay, manome voninahitra anao izay. Halleluja. Sotra Jesosy, sotra Dado, sotra raio. Halleluja. Amen, amen. Andehtsika hifona, hibebaka amin'izay rehetra nataontsika tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'ny Tompo. Ny fifonana izay ataontsika dia mahatonga ny Tompo hamindra fo amintsika, mahatonga ny Jesosy hamindra fo amintsika. Halleluja. Satria ny fibebahana dia zava-dehibe ao anatren'Andriamanitra. Hitantsika ny zanak'Israely, rehefa nanota ny zanak'Israely manatona an'Andriamanitra ka mibebaka, mitondra mifanatotra, mamono ny ondry, dia tonga ny Tompo, tonga indray Jesosy mamindra fo amin'izy ireo, mandray ny fifonan'izy ireo rehefa mibebaka izy ireo. Ka ny fibebahana dia tena ilaitsika, tena ilaitsika. Halleluja. Ary aokantsika zany hiaina foana amin'ny fibebahana, mila miaina foana antsika amin'ny fibebahana minitra segondra, satria tsy fantatsika na ny ora na ny andro hialantsika amin'ity tany ity ihany koa ny hiavian'i Jesosy Kristy Tompo. Ka andaontsika hifona amin'izao fotoana izao. Tompo rainay tsara indrindra any an-danitra ao, Tompo rainay tsara indrindra any an-danitra ao, tonga izay manantona anao indray amin'izao alina izao, tonga izay manantona anao indray Jesosy malalo. Hifona mibebaka Jesosy, mifona mibebaka amin'ny tsy famindrianay, amin'ny fahalotonay, mifona Jesosy ny amin'ny fisainana maloto, fieritreretana maloto, mifona Jesosy ny amin'izay rehetra tao anatin'ny foko, tafiditra tao anatin'ny foko ka tsy nibebako tamin'ity androandroany ity. Hifonako eto anaty anao ny fihetsika Jesosy, indraindray ny fihetsiko Jesosy dia manao mampalahelo anao. Ao anatin'ny fihetsika ataonay dia mahatonga ny fanainao masina malahelo. Ka hifonana hibebahana eto anaty anao, mifona eto anaty anao ihany koa zay Jesosy ny amin'izay rehetra nojereny masonay, ny amin'izay rehetra nijereny io masonay io, amin'izay rehetra nohainao ny sofinay io, nandoto anay Jesosy. Ka hibebahana hifonana eto anaty anao, hibebahana hifonana eto anaty anao, mifona Jesosy mpanoty izay tsy mendrika izay Tompo maralo, tsy ovy izay fotsy angatsangatsaka eo anoloanao, fotsy angatsangatsaka toy ny oram-panala ho izy ianao. Ka adio ny fisainanay, adio
adio ny fonay, adio ny fieritreretanay, adio izay Jesosy manana anao. Koa diovy izay Jesosy, diovy izay hafakeloko, diovy izay vaom-pahotana, teny amin'ny lotonay rehetra Jesosy. Tsisy afaka ilaza izay fa tsisy ota, tsisy afaka ilaza izay fa marina be, tsy misy eo anatrehanao Jesosy afaka ilazan'izany, fa anao rery ihany no masina sy indraindraina, ka izanao natonana ianao ibebany eto anatrehanao, ifonana eto anatrehanao. Halleluja. Amen, amen. Amin'izao fotoana izao tsika andeha hangataka ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy hanadio antsika, anasa ny tenantsika manontolo. Mila madio amin'ny rano Jesosy isika, mila madio amin'ny rano zanak'ondry isika. Halleluja. Ko angatao ny rano amin'izao fotoana izao hanadio anao, hikorina ny anatinao any, hanala ny loto rehetra, ny tasy rehetra. Amen. Jesosy maralo, manantona anao zay Tompo, manantona anao zay Jesosy maralo. Angataka ny ranao, ny ranao hanadio anay, ny ranao hanasanay, hanasanay amin'ny falotonay rehetra Dado. Satria izay dia maloto zay Jesosy, maloto izay ka mila ny ranao, satria ny ranao rery ihany no manadio Jesosy, ny ranao rery ihany no manafaka anay amin'ny loto rehetra Jesosy. Koa diovy amin'ny ranao zay, diovy amin'ny ranao zay, sasao amin'ny ranao zay, sasao amin'ny ranao zay Jesosy. Ny rano zanak'ondry manadio anay, ny rano zanak'ondry manadio anay, ny rano Jesosy manadio anay, ny rano Jesosy manadio anay. Diovy izay Jesosy, diovy amin'ny ranao fotsy angatsakatsaka, diovy amin'ny ranao fotsy angatsakatsaka. Ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy manadio ay, manadio ny lelako, manadio ny masoko, manadio ny sofoko, manadio ny molotro, manadio ny tanako, ny tongotro, ny foko, ny fisainako. Ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy manadio ay ny ranao, manadio ay ny ranao, manasa ny ranao. Koa diovy Jesosy, ho afa-pahotana, ho afa-keloka, ho afaka amin'ny tsy fahamarinako rehetra. Halleluja. Misotro ny rano Jesosy tsika, misotro ny rano Jesosy tsika. Jesosy malalo, indreto izay Jesosy mbola hisotro ny ranao, satria ny ranao mitondra ny fiainanay, mitondra hery ho anay, mitondra fahasambarana ho anay. Ka sotroinay ny ranao Jesosy, sotroinay ny ranao Jesosy, ny rano Jesosy sotroiko, ny rano Jesosy sotroiko, ny rano Jesosy sotroiko, sotroiko ny rano Jesosy, manadio ny tenako, manadio ny tenako, manala ny aretina, manala ny tasy. Sotroko ny rano Jesosy, sotroko ny rano Jesosy, sotroko ny rano Jesosy, sotroko ny ranao Jesosy, sotroko ny ranao Jesosy. Lay rano zanak'ondry, lay rano zanak'ondry. Diovy amin'ny ranao zay Jesosy, diovy amin'ny ranao zay Jesosy. Oh Jesosy, sotroinay ny ranao, sotroinay ny ranao satria mitondra fiainanao anay, satria mitondra hery ho anay. Sotroinay ny ranao Jesosy, sotroinay ny ranao Jesosy, sotroinay ny ranao Jesosy. Alleluja, alleluja, alleluja. Afafitsika ny rano Jesosy amin'izao fotoana izao, amin'ny toerana misy atsika, amin'ny trano misy atsika. Afafitsika ny rano Jesosy. Rano Jesosy dia fiarovana ho atsika. Ka raha misy devoly miafokafona ao anaty tranontsika, dia ny rano Jesosy dia mandositra izy ireo. Alleluja. Satria tsy zakan'izy ireo ny hery ny rano zanak'ondry, ny rano Jesosy. Koa afafitsika ny rano amin'izao fotoana izao, amin'ny toerana misy atsika, anala ny mavesatra rehetra, ny atmosfera mavesatra rehetra ho esoriny Jesosy amin'ny rano.
Jesosy malalo, aoka ny rano ikorina eto, ny rano masina andidina an'izao trano zao, ny rano masina ikorina amin'izao trano zao, ny rano masina andidina an'izao trano zao, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy manadio, manasa ny toerana misy anay, manadio ny toerana misy anay, ka hiala zay rehetra tsy avy aminao amin'izao trano zao, iongotra zay rehetra tsy avy aminao amin'izao trano zao, faoka ny rano reriany Jesosy, ho fiarovana ampoanay, ko afafiko ny rano Jesosy amin'ny fitaovana ampiasainay rehetra, ny rano Jesosy miaro ampinganay. Alléluia, alléluia, amen, amen. Amin'izao fotoana tsika angataka ny fanahy masina hidina eto, ny fanahy masina hiaraka amintsika eto, ny fanahy masina hiteny amintsika eto, satria ny fanahy masina azy ny fotoana rehetra izay ataontsika zana, ary izy no mentsika voninahitra. Misaotra ny ray tsika teo amin'izao fotoana izao tsika tia nandratra ny fanahy masina. Alleluia. Fanahy masina midina, fanahy masina manatre, fanahy masina midina, fanahy masina manatre an'izao toerana zao, manatre an'izao fotoana zao, fanahy masina midina, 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 manatre anay, mitari anay, fanahy mahery, fanahy ny ray, fanahy masina, aoka ianao irotsaketo, aoka ianao irotsaketo, aoka ianao ameno anay tsiraray avy, tsy tahaka ny diranay ny voanay, tsy tahaka ny diranay ny voanay, fa azo hery vaovao izay, hery vaovao avy aminao, ositra vaovao avy aminao, fanahy masina midina, fanahy masina midina, fanahy masina midina, manatre an'izao fotoana zao, change l'atmosphère Saint-Esprit, change l'atmosphère Saint-Esprit, Saint-Esprit de Dieu, descends sur nous, descends parmi nous, Saint-Esprit de Dieu, Saint-Esprit de Dieu, sois au milieu de nous, sois au milieu de nous. Alléluia, alléluia. Fanahy masina, aoka ny afonao iredareda eto, fanahy masina, aoka ny afonao iredareda meno anay, fanahy masina midina amin'izao toerana zao, midina amin'izao toerana zao, afanao zao fotoana zao, afanao fanahy masina, afanao ka izay rehetra tsy avy aminao foana, izay rehetra tsy nambolenao foana, faoka ianao rery ihany fanahy masina, misandratra eto, ianaranao rery ihany misandratra eto. Alléluia, alléluia, saotra Jesosy. Amen, amen, amen. Dia hiditra amin'ny fiderana antsika, hideran'i Jesosy satria ny Andriamanitra antsika tampon'ny fiderana alohan'ny hidirantsika amin'ny fijehovam-bolombelona, dia hideran'i Jesosy tsika asan-drato ny feonao satria ny tompontsika eo an-tampon'ny fiderana. Alléluia, alléluia. Masina ny tompontsika, masina be voninahitra, izy no indraindraintsika eto. Alléluia. Miaraka manandratra ny Jesosy tsika, asan-drato ny tananao any aminy, afaka mihiry ianao, afaka midera ianao. Alleluia. Feno faefana masina ianao, izany Jesosy ny warinamina, uninaitawana
masina mbinguni naita masneno wale manchi masneno le ane mnyafi jinja masneno ben kanu dera ina siya kala zaine le narano masna lote rotu hallelujah Hallelujah. Zakizayana. Unina. Azasye. Atana ire. Anoni fanafa. Vunaita wanauza sosi. Vunaita wana. Kalinana masandasha. Santunturiza. Mangalazana. Nilwarikare sanwarika. Hallelujah. Funacha, Mayer, Magata, Funacha, not the social. Hallelujah. Hallelujah, tsara miteran Jesosy mbola idera azy atrantsika Hallelujah. Manatreha Jesosy ao fotoananay zao. Manatreha Jesosy. Hallelujah. Hallelujah. For my nana says so she feels your mandosha. Hallelujah. Hallelujah. My nyasana. My era no says so. Serana ya no. Mena funachana nara no masuna. Hallelujah. Is a mundo sakana. Tis masakana rifa Jesus me azamfena. Tis masakana. Tis matuita rifa Jesus me azamfena. Hallelujah, Jesus. Misandate no Jesus. Misandata de minha vida. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Masneno. Hallelujah. Befunateno. Hallelujah. Tismasaka na refenon yasa. Hallelujah. Tismatuta refenon mitanga na Jesus. Hallelujah. Wani kiamina. Makigira lutranya sana. Hallelujah, hallelujah. Hosanna, Hosanna. Nyantel miantu, miantu ne nara no masna, miantu ne nara no masna, miantu ne nara no mayeri, satile bea no, sati masne no, tisma sakana no, hande mantale be, hande manti sore tiso, hande manta tumpu, hande mantane mnyavu indinta, midera no say. Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Saralochana, Maedina Sana, hallelujah. Izamuna Sakanana. Bluetooth connected. Hallelujah, hallelujah. He's a muna sakanana. Bulonatun fiderana tantiga. Bulonatun fiderana tantiga. Hallelujah. Mevunatan panjakan panjakatiki. Walembejo kiomsiza flanjana na swanza na kunja ni soch. Mia silvunaj alifanza kana mjese. Amen. Rozana Kisraeli marube Kaneti nandre manch Namaki vakira no masimbe Sitinu afabaraka ni zanani Fatina seuni voninaini Puro fui faiz Dotoputeni farani Nasi pianat la for Mirei chavo fitue Sad, a beit negos na vila ni wiger. Sitini wafa baraka ni zanani, fatinha se univo ni naini, urufun faiz, lotubuteni farani. Fani zanani, sunya sani tanani, Pero kadidigu, Sostika, hallelujah. Uana, ira ni pesa que o amices afiandiana na. Ira tudo chai wana. Iso fiderani so, ufano mesambuni na isha anam sanga
funata Jesus, funatono Jesus, funatono wale mnyafinji. Sinyani laizana kuni na demanicha, ewanzeli marupe, nyara kami ubiwe, emasina yanauria demanicha. Zanani, matinya seuni vuni naini, nuto poteri farani. Wani zanani, snyasa di tanani, diapka diriku, kwezi funi dai sane wana. Mi pensa che mi sei zafianana, che il futuro c'hai wana, io fiderani so, ufano me zambuni naicha ana, naicha ne wana, funatono dato funatono. Funatono l'empesa capseda federal masna, e wanteni marupe, nyara kami ubiwe, e masina yanauria de maricha. Udina ichone wana, ila mi pesa che wambi. Chai wana, io fiderani so, ufani me zambuni naicha ana. Funato ante sosi, funato l'empesa che un seso pendiana, funato me ranzana kunji mate sulo nei, manada chana sere leona tanana kituda. Hallelujah. Viwe. Masina yanauria de manicha, funina chane wana, funina chane wana, yara kami ubiwe, e masina yanauria de manicha. Funato wale mayeri, funato wan Jesus tika. Hallelujah, hallelujah. Soto Jesus. Emasina yano yande manicho. Emasina yano yande manicho. Haleluya, lohan'ny ratsika ny fijoro vavolombelona araka ilana anankiray dia miditra amin'ny fijoroan'ny vavolombelona. Masneno
Masneno tumpo mitka nuteraino. Tistakano tistuano. Masneno tumpo. Masneno nene mnyafitint. Masneno mitka ne kalazai. Mitka nuteraino tumpo. Tungananda tano zaidado. Ananda tanya nara no nyantuntina yete susu. Anmefu natanya nara no reria. Ya no reria. Ya no reria Jesus. Wasanda tete susu. Famanera niza tutuliza. Sisiere matuitana. Sisiere matuitana Jesus. Ke tora chera ose. Masne na wate mantu. Masne na wate mantu tistuano. Maria bashekari baba. Sini uvarani erina. Sababari rechamane kana. Masinyana. Masne no wante mantu. Masne no re tumbun tumbu. Bent kanu deraina ne kala zaina ne narano. Misandata no dado masne no. Masne no. Aria bashekaria baba. Masne no tubo manaches of toso. Yanole masna ment kuderaina. Yanole masna ment kanu ibinai. Ankara zainai. Intainai. Hallelujah. Misandate no rayo. Misandate no dado. Misandate no le masne umbiavintinja. Asandatu ntuptika. Asandatu la masna simayeri. La liuna tuda. La mayeri. La masna yisi. La masna ne mnyafintinja. Misandate no dado. Misandate no tisu. Karia basye karaba baba. Oh ya basye karaba baba. Tisier matucha na urayo. Tisier masaka na Jesus. Ya basye baba. Ontie modwa. Tisende manchata na panzaka. Tibi uvarani erina. Sababari rechamana kana. Famasinyana. Karya basya rarara. Oria baba basya karya baba. Ifayete no manatka tonete no Jesus. Isandate no dado. Karya baba. Yada bosa kararara. Mama. Yararararararara. Basne no waterman. Chistaka no Jesus. Chistua no. Masne no. Basiakari baba. Adera la sotto soriera no Jesus. Adera la sotto sola sado. Oh, intraina in narano. Intraina panzaka. Lei masna ne mnyavu intinda. Misanjata de nada no rerianta. Nada no reriante so sister da tayet. Nada no reriante. Ya baba. Amasinyana. Baba.
Aleluia, aleluia. Misaotra ny tompo lehibe tsika amin'izay fanatehan'izay any amin'ny fideranantsika teo zay. Ivavaka antsika metraka ny fitsoam-belam-danan'ny tompo Aleluia. Jesosy malalo. Misaotra anao, mankalaza anao tompo. Ny amin'ny tapany voalohany zay efa manatrika anay sahady ianao. Satria misandratra ho any aminao ny fiderana ho entinay, ny vavaka ho entinay. Tsy ho anay mihitsy Jesosy fa ho anao rery ihany. Ka mangataka Jesosy ny fanatrehanao mbola hanatrika ny fotoana ny fijoroana vavolombelona zay arahanay eto. Sokafo ny masom-pananay, sokafo ny sofim-pananay, alalanay ny sitraponao sy ny zava-miafina Jesosy amin'ny tontolon'ny ara-panahy. Tompo mangeta eto izay, mangeta hita ty alalan'ny marina, ka ny marina no anafaka anay tsy andevy ota. Eto koa Jesosy defa andevina inasan'ny satana sy ny forongony zana-tsipika rehetra lefa nizay ratsy Jesosy. Mandefa fikorontanana, mandefa ny torimasom-panahy. Defa didiko amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo felona avy Nazareta. Miafinao mandoro, mandrava ny asin'izy ireo ary atsipy anandavaky ny elo ny programan'izy ireo rehetra zay tady anafika an'izao vidéo zao Jesosy. Ny fanapahampan'ny connexion rehetra defa ravako amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo. Faoky anao Jesosy malalo no anatrika iteny aminay tsirairay avy. Mitenena Jesosy fa vony iainao anao zay. Aleluia. Tsika rehetra manao hoe amen, amen. De itsatsika. Avec vos témoignages, et il y a eu beaucoup de réactions et de commentaires de nos téléspectateurs. Vos commentaires, aimables. Le premier, c'était un magicien qui était venu faire un spectacle de magie. Un spectacle de magie à l'école primaire, donc c'était à l'école secondaire Kadiva, avec enseigne. C'était dans la grande salle. Dans la grande salle, c'est là où nous étions. Bon, en fait, dans ces années-là, il y avait beaucoup de spectacles de magie qui étaient organisés dans les écoles. C'est comme ça que moi aussi j'étais parti. Alors là, dans ce spectacle-là, qu'est-ce qu'il y avait? Il y avait le magicien qui devait faire son spectacle et à la fin, après avoir fait plusieurs numéros, à la fin, ce magicien, il a fait son dernier numéro. Ces numéros-là consistaient à poignarder un homme. Donc il avait allongé un homme sur un banc. Cet homme s'appelait Daniel et il avait poignardé au niveau du cou. Et par après, il avait mis sur son corps sans mouvement, il avait mis un tissu de blanc bleu. Et pendant que l'homme saignait, il avait pris un petit flacon comme le flacon qui contient la pénicilline. Et il avait mis au niveau du onglet et le flacon était rempli du sang. Alors par après, il avait prononcé quelques formules, donc des incantations. Et le monsieur s'était tenu debout, les gens avaient acclamé, et c'était la fin du spectacle. Et par après, les gens étaient sortis. Et pendant qu'on sortait, ce magicien m'avait reconnu. Parce qu'on dit toujours que qui se ressemble s'assemble. Ou qui s'assemble se ressemble. Alors voilà, il m'avait reconnu, il m'avait demandé de rester. Et quand j'étais resté là, il m'avait donné ce flacon. Le flacon qui contenait le sang humain. Et j'avais bu cela. J'avais bu le sang, pas transformé en vin ou en whisky, mais c'était le sang à l'état naturel. J'avais bu le sang. Et par après, j'étais parti. Il m'avait dit qu'il allait passer me voir à l'école le lendemain, à 10h pendant la récréation. C'est comme ça que moi, j'étais rentré. Après avoir bu le sang, j'étais devenu sadique. Le sadisme, c'est une caractéristique des sorciers. Le sadisme, c'est le désir de faire souffrir les autres. Donc, quelqu'un qui est content de voir d'autres personnes en train de souffrir, on appelle ça le sadisme. Alors, j'étais devenu sadique. Et le lendemain, pendant que j'étais à l'école, j'ai vu, pendant la récréation, ce monsieur était venu et il m'avait pris, nous étions partis ensemble avec lui à la rivière Kadiva. Arrivé là, il m'avait demandé de me déshabiller totalement et après, il m'avait plongé totalement dans la rivière. Il m'avait fait sortir pour dire, en tout cas, ce que tu viens de subir, c'est le baptême. Sache que maintenant, tu deviens quelqu'un d'autre, tu deviens un homme nouveau. Vous voyez même cette nouveauté de vie que les chrétiens négligent. Ça a une grande signification dans la dimension spirituelle. La manière dont le diable combat le chrétien baptisé et le non baptisé, ça c'est différent.
ceux qui sont baptisés bénéficient d'une protection de la part du Seigneur. Il est dit, allez partout, faites de toutes les nations mes disciples. Celui qui croira et qui sera baptisé sera sauvé. Donc quand quelqu'un est baptisé, c'est qu'il est revêtu de Christ. Même dans des attaques spirituelles, ce n'est pas lui qu'on verra. On verra d'abord Christ en lisant la parole de Dieu. Dans Galates 3, le verset 27, la Bible dit, vous qui avez été baptisés en Christ, vous avez revêtu Christ. Donc quand vous avez revêtu Christ, c'est que spirituellement, quand il y a une attaque, cette attaque, quand on vous attaque, ce n'est pas vous qu'on verra spirituellement, on verra d'abord Jésus. Et quand on attaque Jésus, qui peut vaincre Jésus? Comme Jésus est invincible et que vous êtes caché en Jésus, vous devenez automatiquement invincible. C'est vraiment très important. Alors nous avons quitté ces lieux-là, les lieux du soi-disant baptême, et ça dit qu'il avait fait de moi, il avait fait cela parce qu'il avait reçu un mandat de la part de Lucifer. Parce qu'à la fin, il m'avait dit, ce que je viens de faire avec toi, il y a quelqu'un qui m'a envoyé pour le faire, mais il ne cherche pas à connaître son nom. C'est comme ça qu'il avait terminé ce qu'il avait fait faire comme spectacle à Kansai, et il est parti. Quelques années plus tard, il y avait encore un autre magicien qui était venu toujours à l'école Kadiva, l'école secondaire. Nous étions partis dans la grande salle. Bon, c'était normal, on trouvait ça normal, les parents trouvaient que c'était un spectacle. Or, dans les écoles catholiques, les choses là se faisaient. Et lorsque nous nous mettons à dévoiler les œuvres du catholicisme, les gens se disent que nous exagérons. Ce n'est pas exagéré. Parce que quand nous témoignons, ce n'est pas que nous manquons à faire. On a tellement beaucoup d'occupations, mais comme la vie chrétienne a un principe. Le principe de base de la vie chrétienne, c'est que dans tout ce que nous faisons, le Seigneur doit occuper la première place. Et nous venons après. Donc nous faisons d'abord ce que le Seigneur attend de nous, et par après, nous pouvons aussi faire ce que nous voulons faire par notre vie. Alors il était parti. Alors le deuxième là, il avait fait aussi son spectacle. Maintenant il faisait son spectacle. Après, à la fin du spectacle, nous devions partir. Il m'avait encore appelé. Lui aussi m'avait identifié, m'avait reconnu et m'avait appelé. Et quand il m'avait appelé, il m'avait remis un bout de papier. Sous ce bout de papier, il y avait deux noms. Le premier nom c'était Hindu Sankara. Et le deuxième nom c'était Hindu Pakabora. Alors il m'avait remis ce bout de papier, il m'avait donné et dit non, tu dois mâcher et après il faut avaler. J'avais fait. Et j'avais mâché, j'avais avalé. J'étais rentré à la maison. Et cette fois-là, c'était devenu compliqué parce que chaque fois que je dormais, dans mes rêves, j'étais visité par des blancs. Des gens qui venaient me rendre visite. Lui aussi, avant de me séparer, il m'avait dit, ce que je te donne, il y a quelqu'un qui m'a envoyé pour le faire, mais ne cherche pas à connaître son nom. Il était parti. Et par après, j'ai évolué comme cela, jusqu'à quand j'étais à... Donc par le fait que vous étiez déjà répertorié dans le monde occulte, on vous envoyait de professeurs, voilà, qui vous enseignaient déjà, qui étaient en train de m'initier, donc de me faire passer à d'autres étapes. Okay. C'était l'initiation. À chaque étape, on envoyait quelqu'un. Oui, on envoyait quelqu'un. Ouais. Donc le diable vraiment avait pris tout son temps parce qu'il voulait faire de moi son agent à part entière. Et maintenant, quand j'étais en 4e primaire, j'étais en classe et mon cahier, bon, j'avais un cahier qui était vraiment arrivé à la fin, donc c'était terminé par rapport au nombre de pages. Alors, à l'époque là, quand on étudiait, ce n'est pas nos parents qui donnaient les cahiers. Le cahier était à la direction. Donc c'est comme ça que j'avais demandé la permission à l'enseignant pour aller demander un nouveau cahier au directeur. Alors j'étais parti, j'arrive au bureau du directeur, je trouve que le directeur avait été avec un magicien. Il était avec un magicien. Et le magicien était avec lui dans son bureau. Alors ils étaient en train de s'entretenir. L'entretien c'était quoi? Le magicien était venu demander au directeur la permission de faire un spectacle de magie pendant la récréation en plein air et gratuitement. Après avoir reçu l'accord du directeur, le magicien était sorti. Parce que en fait, le directeur là, lui, il n'était pas un magicien, c'était pas un magicien. Un catholique. Non, ok. Il était catholique seulement. Alors j'entre, quand le magicien était sorti, moi j'étais rentré, j'ai demandé le cahier, on m'avait donné. J'ai rentré maintenant dans la classe. Je devais passer par la cour. Et c'est là, au milieu de la cour de récréation, que j'avais trouvé le magicien. Il m'attendait. Il m'appelle et je viens vers lui. Alors, en parlant, il me dit, il a introduit la main dans sa poche. Et de là, il fait sortir un œuf. Bien préparé, bien cuit. Et il me donne. Il me dit, mange ça. Quand j'ai pris l'œuf, sans hésiter, j'avais mangé. Et puis il me dit, ce que je fais avec toi, il y a
il y a quelqu'un qui m'a envoyé pour le faire, mais ne cherche pas à connaître son. Ouais, donc la même phrase revenait. C'est comme ça que je devais rentrer en classe, mais dit non. Lorsque je serai en train de faire le spectacle ou la magie, toi, là où tu seras, tu ne feras que réciter une phrase. Tu diras seulement magasin de l'Inde, magasin de l'Inde, magasin de l'Inde. En fait, j'étais parti en classe, et puis à 10h, comme c'était la récréation, nous étions sortis, et le monsieur avait commencé son spectacle. Il y avait une foule, il y avait tous les élèves de différentes classes qui étaient là. C'est comme ça qu'il avait commencé son spectacle. Moi, j'étais là, je ne faisais que répéter magasin de l'Inde, magasin de l'Inde. Donc tout ce qu'il faisait là comme spectacle, c'est moi qui étais en train de communiquer avec un magasin mystique de l'Inde pour faire venir les différents articles qui apparaissent. Et on peut dire que le fait que vous étiez là, vous étiez déjà devenu comme son collaborateur direct. Oui, comme un acolyte. Comme un acolyte, vous utilisez déjà. Oui, parce que c'est moi qui faisais venir les choses, les articles qui apparaissaient, parce que quand il faisait des spectacles, là, il prononçait des formules, il y avait des choses qui apparaissaient. Des choses, il pouvait mettre une étoffe sur une table, et puis il y avait la lèvre, et directement les gens voyaient des choses apparaître. Mais c'était moi qui faisais venir ces choses en passant par l'Inde. Donc voilà. Là, j'étais j'étais à l'école primaire, j'étais dans la classe de 4e primaire. Et déjà, à cet âge-là, en 4e primaire, je faisais déjà la magie. Parce que là, c'était moi qui collaborais avec lui. Et après, il avait terminé ce spectacle, il était parti. Mais moi, j'étais resté là, à Cancélie. J'étais resté, Et pendant ce temps-là, on peut dire que déjà dans la sorcellerie, oui, oui, j'évoluais déjà. Parce que chaque nuit, je sortais. Mais pendant que je sortais, là, j'étais parti, je vous avais dit la fois passée que quand j'étais parti, on m'avait donné des fétiches. On m'avait donné une corde avec le griffe de lion qui était attachée à cette corde et je devais mettre tout autour de mon hanche. C'était une protection. On m'avait donné à la source du fleuve Congo, donc juste à côté de la frontière avec la Zambie. Voilà. Donc j'étais rentré. Alors maintenant, le sorcier de Cancélie. Le sorcier de Cancélie a cherché par tous les moyens comment me faire entrer dans leur confrérie de sorciers. Donc il voulait à ce que je puisse adhérer. Parce qu'il voulait, vu que j'étais déjà dans la sorcellerie et qu'eux m'avaient aussi identifié, il voulait que je commence à travailler avec eux localement. Cependant, moi, j'ai quitté pour aller à la source, c'est très loin. Mais je partais là-bas parce que moi, je me réunissais avec les sorciers de ma famille élargie du côté paternel là-bas. Et maintenant, comme eux voulaient que je puisse adhérer, et comme j'avais manifesté une résistance par rapport à l'adhésion qui m'avait été proposée, et c'est comme ça que ils avaient jugé bon de mettre un terme à ma vie. Alors ils m'avaient attaqué de plusieurs manières, ils avaient lancé la foudre sur la maison paternelle, et voilà, il y a une partie de la maison qui s'était écroulée. Tout ça, c'était moi que le sorcier cherchait. Donc il y avait beaucoup de choses qui s'étaient manifestées jusqu'à ce qu'un jour, j'étais dans mon rêve, donc je dormais, et dans mon rêve, je vois le chef de tous les sorciers de Cancélie. Il était venu, là, devant la maison, il était venu me menacer, parce que j'avais refusé cette proposition liée à l'adhésion que j'avais rejetée. Alors, après m'avoir fait des menaces, quelques temps après, je vois apparaître 4 gardes du corps qui étaient venus, donc ceux-là qui étaient mes gardes du corps dans la sorcellerie familiale. Voilà. Ils étaient venus là, ils étaient à 3. Ils m'avaient dit, mais qu'est-ce que tu veux qu'on fasse de cet homme? J'avais dit là, dans le rêve, j'ai dit, tuez-le. En disant cela, j'ai vu, ils avaient poussé ce monsieur, c'est un papa, on l'a poussé, j'ai vu, il y avait un trou qui s'était créé directement. Et on l'avait poussé, il était tombé là. Et il m'était réveillé de mon lit en sursaut. Le matin, je me lavais, j'étais devant notre maison, je me lavais pour aller à l'école. Je vois le papa là que j'avais vu la nuit, dans le rêve. Et je le vois maintenant physiquement, le matin, très tôt. Il venait. Jusqu'à il est arrivé, alors, donc je me lavais là. Maintenant, quand il est arrivé juste à l'entrée de notre parcelle, je m'étais redressé. Et juste quand nos regards s'étaient croisés, son papa était projeté, il était tombé par terre, il se relève, il fait demi-tour, il est rentré. Et c'était le dernier jour de sa vie. Parce que c'était le dernier jour, parce que quand il est rentré, il est allé trouver la mort chez lui. Et arrivé le soir, je suis dans ma chambre,
je regarde en dessous de mon lit, je vois une coquille d'escargot qui contenait du sang humain. Alors en réalité, cette coquille-là, c'était ce que je devais utiliser comme avion pour aller dans le monde des sorciers. Et le sang qui était là, c'était ce que je devais utiliser comme carburant. C'était le sang de qui? C'était le sang de ce papa, le chef de tous les sorciers de Kansenyi. Il avait trouvé la mort et son sang m'avait été donné comme carburant. Alors on peut dire que la puissance sorcellérique familiale que vous aviez à ces temps-là était un peu plus forte que celle qu'avait... Moi, quand on m'avait transporté jusque dans le monde des sorciers, de là, on m'avait pris pour m'amener dans le monde de Satan. Et quand je revenais, j'étais déjà plus qu'un sorcier. Ah, ok. Oui. Donc, déjà trop jeune, vous étiez déjà à un niveau très plus élevé de... C'est un sorcier parce que j'ai vécu, j'ai grandi la au fond de sorcellerie. Non, avant de revenir, j'étais au fond de la mer Méditerranée. C'est là où je vivais avec celle qui était ma mère de l'autre côté, c'est-à-dire cette sirène, Marie-Madeleine. Et même maintenant, son département se trouve au fond de la mer Méditerranée. Dans le domaine mystique, on l'appelle la dame de toilette. C'est celle qui était comme ma mère de l'autre côté. Celle qui m'avait fait grandir. Après avoir fait un pacte avec elle, quand elle s'était blessée avec un outil tranchant, et qu'on avait rempli un calice avec son sang. Vous voyez? Donc avec ça, voilà, c'était un pacte qui était fait. Et là, moi j'ai vécu dans ce monde-là, j'avais cette capacité. Étant dans le monde de ténèbres, je pouvais contrôler la maison de mes parents en passant par les radars, les écrans XS, j'avais expliqué ça ici, lorsque je parlais sur les 2 codes que le diable utilise pour contrôler le monde. Alors, après ça, qu'est-ce qui s'était passé? Quand j'avais vu la coquille qui contenait le sang, et un jour, vous voyez, d'abord c'est dans cette coquille, je vais donner donc j'ouvre une parenthèse par rapport à la coquille. La coquille était dans ma chambre, en dessous de mon lit. Ma mère ainsi que mes soeurs torchonnaient la maison. Même on torchonnait partout, même en dessous de mon lit. Mais la coquille était là. Ma mère, mes soeurs, personne ne voyait ça. Des instruments du monde de ténèbres qui permettent maintenant aux agents de ténèbres de contrôler les maisons à distance. Moi, je te répondrai, je te ferai savoir les choses cachées, les choses grandes que tu ne connais pas. Beaucoup de gens aiment toujours demander au Seigneur de leur révéler leur futur, de leur révéler le plan de Dieu pour leur vie, de leur révéler leur destinée et tout. Mais les gens oublient de demander à Dieu de leur donner la révélation sur l'état spirituel de leur maison. Voilà pourquoi il faut faire un effort pour demander à Dieu de vous montrer spirituellement comment se présente l'état de votre maison. Il y a certaines difficultés, certains malheurs qui deviennent le partage de beaucoup de gens parce qu'ils n'ont pas encore découvert les choses qui ont été placées dans leur maison. Quelqu'un peut venir et demander, non, j'ai besoin de me soulager, lui donner l'accès à vos installations, mais quand la personne entre, il laisse quelque chose, ça devient une antenne du monde de ténèbres. Il y a des antennes, il y a des miroirs, il y a des radars, il y a des caméras de surveillance, il y a tellement beaucoup de choses que les agents de ténèbres placent, mais ces choses-là ne sont pas visibles aux yeux charnels. En fait, ce sont des hôtels. Un hôtel, par définition, c'est un élément physique qui sert de contact entre le monde physique et le monde spirituel. Voilà. Parce qu'il y a un problème entre le naturel et le surnaturel. Pour accéder au surnaturel, nous étant naturels, il faut qu'il y ait un pont, c'est-à-dire un élément physique qui sert maintenant de contact. Voilà. Donc il y a beaucoup de choses. Voilà pourquoi les enfants doivent demander et prier afin que le feu de Dieu. La Bible dit dans Abdias, chapitre 1er, verset 18, la Bible dit que la maison de Jacob sera un feu, et celle de Joseph sera une flamme. Alors quand on demande comme cela, le Seigneur peut faire ainsi que ces choses qui ont été placées, même si ces choses sont invisibles aux yeux charnels, mais elles peuvent être détruites par le feu du Saint-Esprit. C'est vraiment très important. Alors, maintenant, une nuit, je dormais, je vois une personne, une personne, donc en 5e primaire. Voilà. En 5e primaire, je devais avoir pratiquement 11 ans. Alors là, je commençais à travailler dans la sorcellerie. Ce qu'il faut savoir par rapport à la sorcellerie, c'est que premièrement, la sorcellerie, quand on parle de sorcellerie, elle existe sous 3 formes. Il y a ce qu'on appelle la sorcellerie consciente.
Là, ce sont les gens qui sont conscients de leur état, qui savent que la nuit, ils vont manger la chair humaine, ils vont boire le sang humain. Comme c'est que moi j'étais conscient de mon état. Voilà, donc j'étais un sorcier conscient par rapport à mon état. Et je n'ai pas honte de le dire. Je n'ai pas honte de le dire parce qu'en témoignant comme ça, je suis en train d'édifier beaucoup de gens. En témoignant comme ça, je suis en train d'apporter beaucoup de lumière, beaucoup de révélation à beaucoup de gens qui sont dans l'ignorance. Il est dit dans Ésaïe 8, le verset 20, à la loi et au témoignage. Car si on ne parle pas ainsi, il n'y aura pas d'ordre pour le peuple. En témoignant, je suis en train de répondre à un ordre direct du Seigneur Jésus. D'abord, si je prends Actes des Apôtres, chapitre 1er, verset 8, il est dit, mais vous recevrez une puissance. Le Saint-Esprit survenant sur vous, vous serez mes témoins, vous serez mes témoins, Samarie, donc la Samarie, la Judée, n'est-ce pas? La Samarie, la Judée, jusqu'aux extrémités donc, de la terre. Donc, le Seigneur nous demande d'être ses témoins. Donc, nous avons le monde entier qui doit avoir le témoignage. Il y a beaucoup de gens qui sont dans les erreurs. Il y a beaucoup de gens qui sont dans des erreurs liées à certaines doctrines, liées à certaines pratiques, des pratiques païennes. Mais si on ne parle pas, ces gens continueront à demeurer dans ces choses. Et le diable continuera aussi à avoir une main mise sur ces gens. Or, il n'y a personne que le diable a créé. Il n'y a aucune créature qui vient du diable. Il n'y a aucun être humain qui a été créé par le diable. Le diable, c'est une créature comme nous tous. Donc nous devons vraiment faire un effort pour travailler afin que la gloire revienne au Seigneur Jésus. Donc il y a la sorcellerie consciente, les sorciers conscients de leur état. Donc ils sont très nombreux dans les églises. Très nombreux dans les églises, apparemment gentils. Parce que la gentillesse, ce n'est pas un fruit de l'esprit. Dans les églises, il y a des sorciers. Il y en a beaucoup. Des sorciers conscients. Conscients, oui. Qui sont apparemment gentils. Voilà. La gentillesse n'est pas... Est-ce qu'un sorcier peut se permettre d'aller ou d'entrer ou d'œuvrer dans une église? Mais mon frère, il y a des mamans sorcières, il y a des diacres sorciers, il y a des anciens sorciers dans les églises. Il y a même des pasteurs sorciers. Parce que quand moi j'ai travaillé dans la sorcellerie, j'ai fait des pasteurs qui étaient mes collaborateurs, des pasteurs qui venaient auprès de moi pour chercher le pouvoir, la prophétie, la délivrance et tout. Même moi, j'ai fait ce métier de prophète. J'ai fait tellement beaucoup de gens. Parce que je parlerai dans d'autres numéros, je parlerai de l'occultisme dans l'église. Comment détecter les agents de ténèbres au sein des églises? Ceux qui sont dans la Kabbale, ceux qui sont dans la magie sainte, ceux qui sont dans beaucoup de pratiques, c'est-à-dire ceux qui sont dans le sacerdoce inspiré, c'est-à-dire la fusion du sacerdoce lévitique et la Kabbale, avec les anges qu'on appelle les 70 génies de la Kabbale, qui sont les anges déchus, et ensemble ils font des choses, des dégâts, les enfants de Dieu par manque de connaissances, et c'est un truc vraiment embrouillé. Donc nous allons dévoiler toutes ces choses. Comment certaines églises n'arrivent pas à émerger, comment les projets des églises n'arrivent pas vraiment à se réaliser. Comment ça se fait, comment les gens qui aiment trop s'accaparer des postes et des fonctions dans les églises, l'objectif c'est quoi? C'est connaître tout ce qui s'est fait comme programme de l'église, projet, et être transféré dans le ténèbre pour que, à partir du monde des ténèbres, que le démon soit mandaté pour créer la lourdeur dans les offrandes et tout, question d'empêcher l'accomplissement de ce projet. Parce qu'il faut savoir que l'évangile est gratuit. Mais l'évangélisation n'est pas gratuite. Il y a des moyens qu'on doit engager pour que l'évangélisation se fasse. Donc tout ça, je parlerai avec beaucoup de précision. Il y a la deuxième forme qu'on appelle la sorcellerie inconsciente. Là, ce sont des gens qui ne se reconnaissent pas sorciers, mais qui sont malheureusement utilisés par les sorciers conscients. Comment les reconnaître? Il faut faire l'analyse de rêve. Dans le rêve, tu te vois en train de manger. Dans le rêve, tu te vois en train de préparer à manger. Dans le rêve, tu te vois en train de servir dans une fête. Dans le rêve, tu te vois en train de nager dans une rivière. Dans le rêve, tu te vois en train de connaître des relations intimes. Donc la présence des maris et des femmes de nuit. La présence des incubes ou les succubes, c'est-à-dire les démons de la sexualité. Donc ça se manifeste souvent dans de rêves érotiques. Donc de rêves où les personnes se voient en train de consommer l'acte sexuel. Il y a aussi, ça se manifeste dans des attouchements démoniaques. Les attouchements démoniaques, c'est-à-dire que où certaines personnes, elles dorment, mais le matin, elles se réveillent, elles sentent comme si elles ont été caressées. Elles ont été caressées par des personnes inconnues.
et ça provoque une excitation sexuelle, ça pousse beaucoup de gens vers des pratiques de voyeurisme, c'est-à-dire arriver à déshabiller les personnes de sexe opposé avec les yeux. Ça peut amener certaines personnes à la pratique de la masturbation, ça amène l'onanisme. Dans l'onanisme, ça amène la fellation, ça amène la partouze, donc la sodomie, toutes ces pratiques qui sont en fait des perversions sexuelles. Voilà, toutes ces choses-là, les gens les font parce qu'ils ont été visités par les démons de la sexualité, donc au travers de rêves. Donc, dans le rêve, quelqu'un se voit en train d'être poursuivi par des chiens, bien par des soldats, bien par des personnes dont on ne voit pas le visage, et au moment d'attraper la personne se voit en train de voler. Elle commence à s'envoler comme un oiseau, et puis elle se réveille en sursaut pour dire en tout cas, on allait m'attraper, mais j'ai échappé. Non, ce n'est pas que la personne a échappé, non, il y a un problème qui demande la délivrance. Donc si on se voit en rêve, oui, en train de vouloir voler, donc peut-être... quand on est poursuivi, Oui. on est pourchassé par le chien, par des soldats, ou bien par des gens dont on ne voit pas le visage. Et au moment de vous attraper, vous commencez à voler comme un oiseau. Là, c'est un problème qui demande une délivrance. Donc, il y a beaucoup de choses. Dans la sorcellerie inconsciente, il y a des maladies périodiques et incurables. Il y a des gens qui souffrent de maladies périodiques et même incurables. Il y a des blocages qui ne se justifient pas pour le chrétien. Quelqu'un qui arrange sa vie avec le Seigneur, mais qui se voit avec... Dans la sorcellerie inconsciente, c'est le fait d'être instrumentalisé ou utilisé par les sorciers conscients qui vous manipulent comme ça. Oui, qui vous manipulent. C'est comme ça. Donc, et après ça vient la troisième forme de la sorcellerie, c'est la sorcellerie sanguine. C'est une sorcellerie qui se contracte par l'héritage familial, l'hérédité familiale, qui se contracte au niveau de la famille. Elle est caractérisée premièrement par le premier signe, c'est le manque de compassion. Le manque de compassion. Le deux, c'est frapper sa femme. C'est une sorcellerie inconsciente, familiale, la sorcellerie sanguine. Frapper son mari. Il y a des femmes comme ça, qui frappent dans le quartier, les gens savent qu'elle, maman, frappe correctement son mari. Et c'est pas un sujet de gloire. La femme, selon le Seigneur, elle est appelée à se soumettre à son mari. Et le mari est appelé à aimer sa femme. Quand tu aimes, tu ne peux pas frapper. Et quand tu es soumise, tu ne peux pas prendre... Mais en fait, si la femme pousse l'homme à la frapper, non, il y a toutefois ses attitudes. Il y a beaucoup de corrections que l'homme peut donner à sa femme. Parce que frapper, vraiment, c'est pas mal. Aussi frapper les enfants presque tous les jours à la maison. Donc il n'y a pas une autre correction dans les fouets, frapper, gifler, tout ça. Il y a même des enfants qui manquent la paix, qui se sentent mal à l'aise chez eux à la maison et qui grandissent comme ça avec des blessures intérieures. Et quand ça se fait comme ça, ce sont déjà des candidats potentiels à la sorcellerie. Donc c'est facile de les attirer. Donc il ne faut pas frapper les enfants. Non, il faut leur donner une correction. Pas frapper dans un sens de détruire. Oui. On ne peut pas frapper avec une méchanceté. Oui. Il y a deux choses, il y a la colère et la méchanceté. Ce sont des choses différentes. Dieu, même Dieu, souvent il entre en colère. Alors pourquoi la Bible dit il est dans la colère, il est riche en bonté. Donc on doit frapper, mais avec amour. On le fait avec amour dans le sens de corriger, d'apporter une correction à l'enfant. C'est votre enfant finalement. Oui. Donc là, c'est ça. Parce qu'il y a parfois des parents ou des femmes qui, lorsqu'ils commencent à taper son fils, et là tu es à côté, tu n'arrives même pas à comprendre qu'est-ce que c'est son enfant. Oui, mais il y a d'autres qui brûlent même leurs enfants. Qui trempent les mains avec de l'eau chaude, qui mettent de l'essence, qui mettent le feu et tout. Donc c'est compliqué. Comment expliquer un enfant qui est votre enfant? Vous avez vraiment deux enfants. C'est quel qui vous êtes ou c'est comme quoi? Quel est l'esprit qui vous anime pour que vous arrivez à réaliser toutes ces choses? Cet amour pour... Non, c'est la sorcellerie dans le sang. C'est quelque chose que vous avez hérité. Voilà pourquoi. Même quand on reçoit Jésus, dans Jean 1, 12 à 13, la Bible dit à tous ceux qui l'ont reçu et qui croient en son nom, elle leur a donné le pouvoir d'être appelés enfants de Dieu, lequel sont nés de la chair, ni du sang, n'est-ce pas? Voilà. Donc, ici, quand on parle de ces trois éléments-là, donc lesquels sont nés, ni de l'homme, ni du sang, ni de la chair,
ces éléments-là, ça parle de la délivrance. Oui, ça parle de la délivrance. Là, il y a beaucoup d'éléments. Il y a la malédiction, il y a le problème des coutumes, il y a beaucoup de choses. Parce que quand on est libéré, il faut que par là, parce qu'on ne peut pas subir une nouvelle naissance tant que le vieil homme existe. Parce que le vieil homme, c'est celui qui était contrôlé dans le système familial. Et même les esprits qui contrôlent la famille pouvaient exercer une influence sur la personne qui était sous contrôle. Et la personne était soumise à des lois. On appelle toutes ces lois, l'ensemble de ces lois, on appelle ça le sacerdoce des familles. Et là, quand vous entrez, vous êtes maintenant athéiste. Vous changez de sacerdoce. Vous entrez dans un sacerdoce loyal. Et il est écrit dans Hébreux 7:12 que le sacerdoce étant changé, il y a nécessairement changement de loi. Donc les lois que la famille utilisait pour vous contrôler, ces lois tombent. Si ces lois vous condamnent au célibat, vous condamnez à ça pour les choses, mais lorsque vous venez à Jésus, passant par l'œuvre de la croix, avec son sang, Jésus, comme disons Colossiens 2:14, il a effacé l'acte dans les ordonnances, donc il y avait des lois. Donc, mais si une personne continue à vivre sous l'emprise de démons, c'est qu'il y a une délivrance qui va être opérée dans sa vie. Et en fait, là, il y a vraiment des problèmes dans la vie des enfants de Dieu, ce qui concerne ce qu'on appelle les liens héréditaires ou les liens familiaux. Et les liens familiaux. Vous allez voir qu'une personne arrive toujours à reproduire peut-être ce que son père faisait, ce que sa mère faisait. Donc la personne n'arrive pas à ressortir sa propre vie. Quand vous lisez dans le livre des Actes des Apôtres, il est écrit comme beaucoup de poètes. Incirconcis des cœurs et d'oreilles. N'est-ce pas? C'est que vos pères ont été, vous l'êtes aussi. C'est écrit dans la Bible. Alors il faut que, quand quelqu'un reçoit Jésus, quand vous venez, vous voyez par exemple, vous allez chez Lazare et vous parlez un peu du scénario lié à sa résurrection. Vous allez comprendre les étapes de la délivrance. Pourquoi Lazare a écouté la parole? Quand le Seigneur a dit Lazare, nous sommes dans Jean, l'évangile de Jean, 1 Jean 11, le verset 39 à 44. Quand le Seigneur est arrivé, il a dit ôtez la pierre, cette pierre-là. Ça a une signification dans la dimension spirituelle. Lorsque la pierre a été ôtée, le Seigneur a crié Lazare sort. Jésus n'est pas entré physiquement, mais c'est la parole. Donc Lazare a écouté la parole, il est sorti. Il est sorti. Donc là, la parole a franchi quelqu'un. Mais après l'affranchissement, il y a la délivrance. Parce que le Seigneur a ajouté en disant déliez-le. Déliez-le et laissez-le aller. Voilà, donc ce sont les étapes par lesquelles on doit passer pour avoir une délivrance totale. C'est très important de la marche chrétienne. Et est-ce qu'on peut trouver un chrétien lié? Non, en fait, un chrétien lié, non. Parce que beaucoup de gens... Un chrétien sous la prise. Il y a beaucoup de gens qui s'arrogent de ce titre-là de chrétien. Le Seigneur Jésus n'a pas laissé le chrétien. Non. Le Seigneur a laissé l'ordre de faire des disciples. Et il a dit lui-même, allez partout et faites de toutes les nations mes disciples. Donc on peut dire en d'autres termes les disciples de Jésus-Christ. Les disciples de Jésus. Un disciple, c'est un élève discipliné qui imite son maître. Un élève discipliné qui imite son maître, c'est ça, un disciple. Donc si on est disciple de Jésus, Paul dit quoi? Soyez mes imitateurs comme moi-même je le suis, le Christ. Donc quelqu'un qui imite Jésus, qui subit la crucifixion. La crucifixion, en fait, c'est le fait que la personne voit sa chair dépouillée de désirs charnels et de plaisirs mondains pour produire un corps qui deviendra la demeure de Dieu. Parce que Dieu n'habite pas dans la chair. Dieu habite dans le corps. Il est dit dans 1 Corinthiens 6:19, ne savez-vous pas que votre corps est le temple du Saint-Esprit? On ne dit pas, ne savez-vous pas que votre chair. Or, le corps, c'est quoi? C'est la chair crucifiée. Une chair qui est dépouillée de plaisirs mondains et de désirs charnels. Maintenant, quand l'Esprit de Dieu vient habiter dans ce corps-là, la personne va marcher selon l'Esprit pour ne plus accomplir le désir de la chair. C'est ce qui est écrit dans Galates 5, verset 16. Marchez selon l'Esprit et vous n'accomplirez pas le désir de la chair. Et cette personne qui devient, donc le corps devient un réceptacle
dans lequel le Saint-Esprit peut habiter. C'est une personne qui est attachée au Seigneur. Parce que quand on est attaché au Seigneur, on entre dans une symbiose spirituelle. Il est dit dans 1 Corinthiens 6,17 que celui qui s'attache au Seigneur, il est avec lui un même esprit. Donc l'esprit du Seigneur et l'esprit de l'homme fusionnent pour ne faire qu'un seul esprit. Voilà pourquoi lorsque Géasi était en train de tromper à Élisée par rapport à son entretien avec le général syrien, qu'est-ce qu'Élisée lui a dit? Physiquement, Élisée n'était pas là lorsque Géasi s'entretenait avec le général syrien. Mais dans la réponse d'Élisée, il a dit mon esprit était là. En réalité, l'esprit qui était là, c'était l'esprit de Dieu. N'est-ce pas? Comme il y a une symbiose, l'esprit de Dieu et l'esprit de l'homme, et l'esprit de l'homme et l'esprit de Dieu arrive à révéler à l'esprit de l'homme la pensée de Dieu. Alors il est dit même dans Romains 8,16, il dit l'esprit lui-même rend témoignage à notre esprit que nous sommes enfants de Dieu. Donc il y a une communication qui est vraiment établie. Lorsqu'on est vraiment on a une vie de sanctification, une vie de crainte de Dieu, une vie de, comment dirais-je, on est dans une harmonie avec le Seigneur, dans une communion parfaite avec lui. Alors l'Esprit de Dieu qui est le révélateur, il commence à vous dire des choses qui sont surnaturelles. Et vous préconisez le terme disciple en lieu et place de chrétien. Selon la Bible, dans le livre des Actes des Apôtres, on dit c'est à Antioche, pour la première fois que les disciples furent appelés chrétiens. Donc, on ne peut pas appeler chrétien quelqu'un qui n'est pas disciple. Parce que les païens d'Antioche n'avaient pas appelé tout le monde chrétien. Les païens d'Antioche avaient surnommé les disciples de Jésus comme de chrétiens. Et d'ailleurs, c'était pour se moquer. Oui. Mais ce n'est qu'après, à Antioche, que les disciples ont commencé à les appeler de chrétiens. Mais le Seigneur, pendant le jour de sa chair, n'avait pas de chrétiens sur terre. Il y a beaucoup de gens qui s'arrogent de ce titre-là de chrétien, sans toutefois commencer par être disciple. Quand vous dites que est-ce qu'un chrétien peut être lié, un chrétien peut être emprisonné, mais quand vous regardez dans les églises de réveil, l'église de réveil, dans des groupes de prière et tout, on parle de quoi? Non, tu es en prison, tu es ceci, on t'a lié là-bas, on t'a fait ceci, on t'a fait des morts. Voilà. Or, en fait, si le chrétien devient sérieux par rapport à ce que le Seigneur donne comme principe, parce qu'il y a 7 principes, bien 7 éléments qui caractérisent un disciple. Donc, avant d'être chrétien, on doit d'abord être disciple. Il y a 7 caractéristiques d'un disciple. Mais le chrétien font tout pour échapper à ça. Ils brûlent les étapes. Ils ne veulent pas être disciples, mais ils veulent être chrétiens. C'est tout. Alors quand on devient chrétien... Et on peut savoir les étapes en question? Oui, je vais donner dans d'autres numéros. Voilà. Alors là, on peut poursuivre le témoignage. Oui, je parlerai sur l'origine de la sorcellerie. Ouais. Oui, je parlerai sur l'origine de la sorcellerie, l'origine de la magie, l'origine de l'astrologie. Je parlerai de ça dans le prochain numéro. Mais cependant, aujourd'hui, je vais parler sur l'organisation des sorciers. L'organisation des sorciers. Oui. Par rapport à l'organisation des sorciers, si je prends d'abord notre continent, l'Afrique. L'Afrique, c'est un grand continent qui comporte 2 grands déserts. Alors, aujourd'hui, je pense que vous allez commencer. On va poursuivre la fois prochaine parce qu'on nous signale qu'il reste 7 minutes. D'accord. Je disais que l'Afrique, c'est un continent qui a 2 grands déserts. Au nord, la partie qu'on appelle le Maghreb, il y a le désert de Sahara. Et bon, en fait, au sud, la partie australe, il y a le désert de Kalahari. Alors, le désert de Kalahari, c'est ça le département général de tous les sorciers d'Afrique. Tous les sorciers d'Afrique se réunissent là. Et quand ils se réunissent là-bas, il y a... Lucifer lui-même n'a jamais été dans les réunions de sorciers. Les sorciers travaillent pour Lucifer, mais sans le voir. Maintenant, il y a un démon de Hora, répondant au nom de Hindu Sankara, qui a la mission de prendre le rapport de toutes les réunions et transmettre ça auprès de Lucifer Satan. Alors maintenant, par rapport à leur hiérarchie, c'est que déjà au premier niveau, ou à la première position,
il y a ce qu'on appelle le président et les reines. Ce sont ceux-là qui donnent les instructions dans le monde des sorciers. Donc, ceux qui donnent les ordres et tout ce qu'il y a à faire là-bas. Donc, ils se mettent sur des chaises fabriquées avec des ossements humains. C'est-à-dire, lorsque on tue les humains, on mange la chair, on boit le sang, et les os qui restent, c'est avec ça qu'on fabrique les fauteuils sur lesquels doivent s'asseoir, les présidents et les reines. Donc un chrétien malhonnête, un chrétien de nom ou un païen, il faut savoir que c'est vraiment un grand danger vivre sans Christ. Quelqu'un qui vit sans Christ, c'est que c'est comme une provision qui est déjà placée dans le magasin. Dès que c'est qu'on est en train d'utiliser, on va prendre faim directement, on va vers le cours. Ce qui est dans le magasin, on va manger. Donc ce sont des choses, parce que les chaises qui sont fabriquées, même le crâne là qu'on prend, on utilise pour boire le sang, ce sont des choses des humains. Donc le corps est... Donc les choses qu'on utilise dans la sorcellerie, oui. ce sont On tue les humains. On mange leur chair, on boit leur sang. Maintenant les os qui restent, c'est avec ça qu'on fabrique les fauteuils. leurs ustensiles, Ouais. c'est l'organe ou les restes du corps humain. Oui, c'est ça. Et là, ce sont les présidents et les reines. Deuxièmement, il y a Le président dans leur monde, là. oui, le président et le reine dans l'organisation de la sorcellerie. Mais à la deuxième position, il y a ce qu'on appelle les sorciers suprêmes. Les sorciers suprêmes, ce sont les chefs de quartier de sorciers. Par exemple, quand vous vivez dans un quartier, donc ce quartier-là est bien limité, n'est-ce pas? Donc, ce quartier est établi sur un territoire bien déterminé. Alors, tout ce quartier-là, dans ce quartier, il y a des sorciers. Et tous les sorciers de ce quartier, ils ont leur chef. C'est cela qu'on appelle le sorcier suprême ou le chef de tous les sorciers d'un quartier. Maintenant, au niveau du quartier, qu'est-ce qui s'est fait? Le quartier est composé des avenues et des rues. Sur chaque avenue, il y a des sorciers. Et les sorciers de l'avenue, ils ont un chef, qui est le chef d'avenue ou le chef de la rue. Alors le chef de rue et le chef d'avenue ont comme mission de sillonner dans les familles qui sont sur leur avenue ou sur leur rue afin de prélever les informations. C'est pour cela, dans le combat spirituel, la discrétion, c'est une chose vraiment très importante. On n'est pas appelé à dire n'importe quoi à n'importe qui. Il y a des moments où certaines personnes se retrouvent dans des difficultés à cause du manque de discrétion. Parce qu'on ne peut pas dire, parce que quelqu'un peut venir chez vous, vous ne connaissez pas le pourquoi de sa présence. Vous pouvez dire de n'importe quoi à quelqu'un, mais vous ne savez pas qu'après son départ, la personne va transmettre toutes les informations dans le monde de ténèbres. Et c'est comme ça qu'on voit les gens venir en causant par rapport aux relations de bon voisinage. On est en train de causer, parler sur le mariage, sur les affaires, sur ceci, sur cela, parler comment on va prendre vos filles en mariage. Vous expliquez vous-même. Mais non, il est là, il essaie un peu de faire des commentaires par rapport à ce que vous dites, parce que c'est un entretien, c'est un dialogue. Il faut dialoguer, mais la personne est en train de prendre des informations. Maintenant, arrivé la nuit, qu'est-ce qui va se passer? La première des choses, c'est que tous les sorciers vont se croiser, vont se rencontrer au croisement des avenues. Alors quand ils sont au croisement des avenues, le sorcier suprême, qui est le chef de quartier, il va premièrement tous les sorciers vont prendre des sifflets. On appelle ça le sifflet d'appel. Quand on siffle, tous les sorciers inconscients sortent de leur corps, sortent de leur maison. Et maintenant, on commence, si les sorciers conscients veulent se déplacer pour aller dans le monde des ténèbres, ils peuvent, cette fois-là, prendre les sorciers inconscients et les transformer en chevaux. Et ils montent là-dessus. Et ils vont dans le monde des ténèbres. Voilà pourquoi il y a des gens qui dorment bien, mais qui se réveillent avec des douleurs. Il y a des gens qui se réveillent avec des douleurs, des maux de tête, parce que quand on est un cheval, on doit tirer. On doit tirer les oreilles pour bien avancer. On est là. Il y a des gens qui ont des douleurs au niveau des jambes. Il y a des gens qui ont précocement le problème du rhumatisme. Alors, ce n'est pas le rhumatisme, c'est parce que les jambes sont utilisées. Il y a beaucoup de choses qui se font. Beaucoup de choses qui se font. Et il y a d'autres.
on les transforme. Leur ventre devient de tam-tam. Ouais. Les ventres deviennent de tam-tam. Quand les sorciers veulent manger, après avoir mangé pour se divertir, ils chantent en se servant du ventre des gens comme des tam-tams, des jambes comme des guitares. Voilà, il y a des gens qui ont des plaies qui ne se terminent pas, des plaies périodiques. C'est l'œuvre de la sorcellerie. Voilà, il y a des situations. Il y a maintenant, quand le chef de quartier est là, il siffle, alors il va se tenir comme ça. Et le chef des avenues et des rues vont commencer à passer à tour de rôle, donc l'un après l'autre, passer pour faire quoi? Pour donner le rapport des différentes informations qui ont été prélevées dans les familles qui sont sur les avenues ou sur les rues. Alors dès que le chef de quartier est en possession de toutes les informations, là, il peut maintenant s'envoler, lui seul. Il peut s'envoler pour aller dans les départements, c'est-à-dire au niveau des aires de Kalahari. Et là-bas, il y a des prisons. Il y a des prisons spirituelles. Si les informations qu'il a reçues concernent le mariage, concernent les affaires, concernent la fécondité, concernent beaucoup de domaines, et on va prendre, on met dans des prisons. Maintenant, on va regarder si la chose qu'on a placée dans la prison, cette chose vous appartient. Qu'est-ce qu'on va faire? On va chercher dans votre propre famille un sorcier. Ce sorcier ou une sorcière, on va l'appeler et on va lui demander de s'asseoir sur la chose qui vous appartient. Cette personne devient comme un géovie. Et cette personne s'assoit sur la chose, et vous, dans ce monde ici, vous allez souffrir. Vous allez être dans des prières et tout, tant que la personne qui est assise sur ce qui vous appartient n'est pas encore délogée, vous n'aurez jamais ce que vous cherchez. Il n'y a que l'intervention divine. C'est pour ça qu'on dit toujours, qui est assis sur toi? Qui est la femme forte de ta vie? Qui est l'homme fort ou l'enfant fort? C'est la personne qui est assise sur ce qui t'appartient. Donc cette personne, on l'appelle en d'autres termes le Goliath de ta vie. La personne qui est derrière ton malheur. La personne qui est derrière la situation maléfique ou malheureuse que tu es en train de vivre. Donc il faut que cette personne soit d'abord délogée. Délogée de là où elle est placée pour que la chose soit libérée. Et ainsi, par une pêche miraculeuse, on peut, par la foi, par des fortes prières, on peut récupérer ce qui est de l'autre côté et ramener dans ce monde ici. Donc je pense que par rapport au temps, on aura à continuer dans le prochain thème. Voilà, aimables téléspectateurs, vous avez compris que c'est un message très fort et c'est un témoignage très fort que l'évêque ou le pasteur Jonas Lunkutumpala Jedidia est en train de rendre dans cette émission Va et Dealer. En tout cas, soyez toujours connectés sur votre chaîne YouTube. Alléluia. C'est un new fidèle. Amen, amen, amen. Mialatsiny fa connexion tapatapaka fa ezaka foana atsika tsy farany devoly. Alléluia. Fa tsy maintsy tohizantsika foana ny fijorana vavolombelona ary mba hisokatra ny masom-panahintsika, alalantsika ny tontolony ara-panahy sy indrindra ny ara-panahintsika zany. Indrindra ny ara-panahintsika. Alléluia. Tavety. Zay voaraiko ao zany no azavaiko amintsika. Zay voaraiko ao no azavaiko amintsika zany zay tondra ny fanahy masina antsika. Alléluia. Araka ny omaly zay narahantsika sy nazavainy farany teo hoe les magiciens tonga tao amin'ny école satria zay classe de 5 amin'ny 4e teo de tonga tao zany reo magicien anakiroa zay sy anankitelo. Ny anankiray nanao batisa azy zay ny azavainy teo fa nandeha tao amin'ny directeur izy ao amin'ny directeur an'ilay école zany. Les magiciens mangataka hanao spectacle.
tadidiko mihitsy satria tamin'ny fahazazana nisy an'izay mihitsy tamin'le tsika tany amin'ny école primaire de misy tonga manao spectacle manao magie. Sahala an'izay zany ny azavainy eto. Zay ny azavainy eto hoe tonga le magicien zany anao spectacle tao amin'ny école de nahazo alalana zany. De le izy mission ny antondiany tao satria hitantsika hoe rehefa vita le fanaovany spectacle de niona tamin'ny Jonas izy natsoiny izy hoe andao nentiny tany amin'le rano de natao batisa, ary hitantsika ihany koa napisotrony ra izy le olona nanaovany hoe manao fosalany hoe manao fagagana izy de alainy tamin'ny fahazazantsika de efa nisy an'izany. De ny atao mahatsiaro an'ilay izy misy mandeha any satria nazany anatra tamin'ny école catholique tamin'ny école catholique de misy reny manao spectacle magie de misy afo mivoaka de reny efa satana fa tsika tsy nahalala. Magie zay ny anarany de avy amy hoe magie blanc, magie rouge, magie noir. Amen. Dia nisy olona koa nataony hoe novonoina de hoe nitratoany antsy de nisy ra le ra zany nalainy ampisotroiny azy. Tsika tena hoe tsika zany mila tsika zany hoe mandeha araka ny fanahy. Zay zany mahasarotiny an Jesosy tsika fiangonana tokony kristiana andeha araka ny fanahy masina, andeha araka ny fanahy tiako tenena araka ny Galatiana 5:5 satria izy misaraka ny nofo sy ny fanahy. Fa raha tsika mandeha ara-nofo be na zavatra témoignage eto tsisy azotsika, na zavatra zavaina eto tsisy azotsika. Ary olona efa ao anatin'ny dimension matotra ara-panahy anao mahatakatra an'le izy, fa raha tsy zay ianao lasa manino aty tiako tenena zany lasa ianao zany ohatrany hoe misy discussion anatinao sara manohitra an'le izy. Fa tena zava-marina satria ny tontolo ny maha-kristiana atsika dia ny fanahy no mitarika atsika, ny zavatra miafina efa dévolen Jesosy amintsika satria fa andro farantsika zao de efa asehony tompony zavatra rehetra. Amen. Efa asehony miarihary indrindra momba ny sorcier satria anafana ny fanahintsika, anafana ny fanahintsika satria averiko foana hoe tsika misy ao ny vatana, saina, fanahy. Ary eo zany mila afaka tanteraka eo amin'ny Jesosy ny madio tanteraka vao afaka tsika mahita an Jesosy, afaka tsika miakatra any an-danitra. Fa raha tsy zay ny nofontsika foana no mitarika atsika. Alléluia. Hitantsika ny azavainy ihany koa tamin'ny farany teo hoe ny kristiana, alaiko zay tondrany fanahy masina anahy, ny kristiana tsy kristiana ny antsona atsika taloha. Ny antsona ny kristiana tsy hoe kristiana fa tateorina satria ny olona tamin'izany fotoana zany nahita hoe Kristy Jesosy Kristy de avy eo le olona nanaraka teorina amin'izay natao hoe kristiana andao fa tsoina kristiana koa. Le olona païen tsy mahalala zany nahita reto mpianatra de atao hoe kristiana koa ny anarandreo, fa natsoina disciple atsika, mpianatra. Araka ny voalazany ao amin'ny Matthieu hoe mandehana amin'izao tontolo zao ianareo mitory ny filazantsara, atao tonga mpianatra ny olona rehetra, ho tonga mpianatra aloha fa tsy kristiana. Ny kristiana de religion, ny kristiana de lasa mandeha amin'ny fombafomba ianao. Amen. Fa tonga mpianatra zany mianatra, étudier, mandinika isan'andro ny ara-panahinao, mandinika isan'andro atray izany fifandraisanao amin'ny Jesosy. Ahoana ny ara-panahy ara-dalàna ve?
ara-dalàna ve mandeha marina araka ny sitrapon'i Jesosy ve za andova ny lanitra marina ve za samy mandinika raha tsika kristianina rehetra tsika zay milaza kristianina milaza ho manara-dian'i Jesosy raha mandinika an'izany dia tena hoe hita hoe ho maro ihany no vovonjy. Halleluja. Manaraka natao batisa izy mahazava-dehibe io izy dia natao batisa zava-dehibe ny atao batisa tena ilaina tsy izy le batisa an-jazakely za tsy manohitra pastera tsy miady amin'iza niza fa rehefa nisokafon'i Jesosy ny masom-panahiko nampalalan'ny marina dia mijoro marina. Halleluja. Satria na za zany natao batisa tamin'ny fahazazako na za zany natao batisa amin'ny zazakely atolotra ny zaza Jesosy natolotra tao mpiangonana fatatsika tsara zany nefa ny diatsika milaza hoe manara-dian'i Jesosy dia manaraka ny lalan'i Jesosy nefa misy ny tsy manaiky ny batisa ny olon-dehibe ny batisa dia ny batisa ajoboka anatin'ny rano. Halleluja. Tsy tsika hoe raha ohatra ka hoe ny ray aman-dreniko ohatra raisiko ohatra zany hoe ray aman-dreniko ohatra hoe mamako zao dia niteny hoe aza manaiky anao aza manao batisa zany mihitsy izy tandremo batisa ny olon-dehibe tandremo izy le batisa ajoboka anaty rano dia tamin'izay za mbola tsy nahalala misy ihany tsy fahalalako dia nanaiky ihany aho fa rehefa niterem-panahy ao anaty hoe mila atao batisa ianao ary nisy fijorovom-belona henoko nanambarany tompo anan'izay dia tsy nanaraka olona tsy teren'olona mihitsy hoe hiaino olona tsika no any an-danitra zany tsika tsy miankina amin'izaniza tsy miankina amin'izaniza na hoalan'ny olona ary tsika noho ny ianao nanao an'izay zavatra zay tsy hoe ianao no miady amin'ilay olona fa izy tsy mahalala no miady aminao. Amen. Izy tsy mahafantatra fa ianao nefa mahalala izay le hoe raha vao mitady sitraka amin'olona tsika dia mbola tsy azo lazainy hoe mpanompon'i Kristy. Raha mbola mitady sitraka aho ohatra hoe satria mamako atahorako papako atahorako satria pastera dia tsy maintsy hanaraka ny lalan'izy ireo nefa tsy hany lala tsy izay ny tiany Jesosy fa zavatra hafa nampahafantarin'i Jesosy hoe tiany lalana karaho ity ny fahamarinana karaho za tiako ny ray aman-dreniko tiako ny ray tampoamo tiako ny rehetrarehetra fa kosa ny lalana ho any an-danitra de individuel ny lalana ho any an-danitra dia ny lalan'i Jesosy no rahantsika tsisy afa-tsy izay tsy hoe lalan'ny mamako nandeha ry dia hoany koa lalan'ny raha ianona na ry dia andeha koa za satria ianona no zao dia andeha koa fa io tsy rairayntsika no adinina amin'ny nataontsika ka tsy nanao batisa aho satria noho ny amin'ny anina noho ny amin'ny pastera satria nanontany amin'ny pastera satria nanao an'izao tsy izay mihitsy fa izay tarihany fanahy masina nitarika anao nampahalala anao dia ataonao le batisa. Amen. Ary voalaza ny baiboly ny faharoa dia niteny izy amin'ny magicien izay nanome F masaka azy nanome izy F no hoaniny dia avy eo izy nasainy hoe misy teny izy averimberinao rehefa zaho anaty manao spectacle dia ina le teny teo fa tsy dia indo ina ny arany any salany hoe miantso le esprit angamba izy efa azoko anazy miantso le fanahy manao acte tamin'ny fotoana iny ry havana izay no hoe tsika tsy mandeha amin'izay tiany andehanany tongotra tsika io tsika tsy bakio ny tenantsika io satria misy fety malaza be ary dia misy fety spectacle be ary dia andeha koa zaho fa any ianao ao anatin'izany hoe magicien manao magicien zany ka ao ianao ny devoly manao action ao anatin'izany tsy hitantsika maso fa ny devoly miakse ary miditra amin'ny olona rehetra tsirairay izay tonga teo izay tonga nanatrika teo
Halleluja. Hitantsika amin'izay le tsy fahalalantsika tamin'izay fotoana tamin'ny tsy fahalalantsika an' Jesosy be dia be ny toerana nandehanantsika, be dia be ny toerana nandehantsika nefa feno Satana. Dia izay zany mila tsika délivrance rehefa ao amin'i Jesosy, efa mandray an' Jesosy natao batisa, mila délivrance tsika. Ny fiangonana tokony hisy délivrance, combat spirituel. Alléluia. Andeha ao ary satria misy fety, satria ny namako m'invité, ndeha any ianao dia anao envoûté-ny devoly any ianao, envoûté-ny entsika hoe ny envoûtement. Dia dikan'izay izy micontrôle miditra amin'ny fiainanao, ary ianao lasa tsy tahaka ny teo, ny mahavesatra ianao hivavaka, mahavesatra ianao. Tsapako zany envoûtement zany le havana. Envoûtement, na hivavaka maka baiboly tsy vitanao. Efa envoûté tratry ny envoûtement anao, zany hoe famisaviana amin'ny ara-pananao. Ny ara-pananao tofeny izy ireo. Mahavesatra ianao hivavaka aminy ianao, hivavaka aminy ianao ny enten''Andriamanitra. Halleluja. Zay le fiasany sorcier, mpamosavy. Ngamba ny fahalalantsika ny mpamosavy taloha dia efa hoe mandeha isan-kalina. Izy tsy izay ihany ny ataony fa tena mandeha isan-trano mihitsy. Halleluja. Fa zay rehetra ambara matoa ambara amintsika dia hitsanganantsika. Matoa ambara an' Jesosy dia dikan'izay izy manokatra ny masom-panahintsika, hitsanganantsika hivavaka, hitsanganantsika hitolona, androantsika ny asan'ny devoly sy ny asan'ny maizina rehetra. Halleluja. Satria tsika nampalalany matoa devoleny. Maro ny olona tsoiny, maro ny olona mpanao fanafody, olona anjanona nampiasain'ny Satana manolo tena ho an'i Jesosy. Tsy any Afrika ihany io, fa hatrany amin'ny firenentsika ary na ny Madagasikara. Halleluja. Mapiasa fanafody manao zavatra tena hoe tsy araka ny eritreretintsika. Fa ao amin'i Jesosy irery ihany misy ny sécurité tsika. Ao ny misy fiarovana lehibe ho azy ho anao. Amen. Araha mijery aho presque ny chaîne rehetra zay arahako dia manambara ny sorcier daholo. Gaga na za gaga hoe ary même message omeny Jesosy. Satria vaninandro farany zao isokafany masom-panahintsika, zany hoe miady amin'ny devolitsika fa tsy miady amin'ny olona. Le olona no ampiasain'ny Satana, ampiasainy raha mbola tsy mahalala moa izy ahoana ny ataontsika, tsika tsy maintsy isasehan'le devoly na ho may ary izy. Satria le devoly ao anatiny avelantsika mono antsika, tsika tsy maintsy nitsangana androka an'iny. Alléluia. Dia nanambara izy hoe nisy ny sorcier eo amin'ny fianakaviana zany famille sorcier mitady azy hiasa aminy, ohatr'izay ngamba fa zoko azy teo. Dia izy anefa tsy nanaiky amin'le fiaraha-miasa, dia le chef fona sorcier teo niseho taminy dia hoe menacé azy. Fa rehefa avy eo misy démon araka aminy, satria izy notezaina izy tany anatin'ny rano, enitsika fijery-olombelona voalohany, hatramin'izy tao akibon'ny reniny no esorina tao. Dia any amin'ny monde des ténèbres izy nitezaina tany, lehibe tany, mieritreritra amin'izany lehibe tany izy na ampisotroana rano na fanekena amin'ilay le hoe reniny niteza azy, Marie Madeleine izy sa Marie iza, any amin'ny fond de la mer, mer des toilettes zay ngamba izy, zay des toilettes izy any, dame des toilettes, tena antsonana azy hoe dame des toilettes. Dia rehefa avy eo dia le devoly namono azy hitany amin'ny nofy zany. Fa rehefa izy zany ny fo avy eo hitany mivantana mihitsy lehilahy, dia hitany tsangana, dia avy eo le devoly nanosika anazy.
le nofitany zany tanteraka hitany de lavo izy de avy eo fenony hoe maty le lehilahy le sefina sosy teo amin'ny tanàna misy an'izao fianakaviana io zany. Ao amin'ny fianakaviantsika de misy foana ny olona ampiasainy satana ihany koa, na ny amin'ny fianakaviana rera-parantsika na amin'ny fianakaviantsika. Mety izy tsika hita raha mijery maso tsika de zay olona tsotra miome amintsika zay nazavany teo hoe gentil fa tsy olona rehetra gentil amintsika de hoy tsika hoe hoy tsika hoe tena tsara fanahy ty tena azo tena hoe ndao de andehana amin'izay de mandeha koa ianao, ndao hisakafo eraka aminay de misakafo koa ianao, fa voateny tsaratsara ianao rehefa tonga any. Halleluja. Ka antsika zany mila disciplineny fiainantsika manaraka an Jesosy. Mila mailo rehefa misy olona manakaiky anao, soit io avy amin'ny Jesosy soit io avy amin'ny devoly, de anao mila manontany an Jesosy. Aseho ihany ara-panahiny olona io Jesosy, aseho fa asehon Jesosy anao io. Halleluja. Asehon tompo anao io satria misy tonga eo amintsika amin'ny amboadia mitavy volon'ondry, mody tsara eo amintsika izy, mody tsara nefa ny tanjona ny amono atsika. Tsy tonga mitsy izy eo amintsika hoe tia fa devoly, tia tsy anao an'izay izy, fa amin'ny fomba miolaka. Halleluja. Amin'ny fomba miafina. Fa ahoana ny alalatsika no tsika tsy alalan'io raha tsy mivavaka mangataka amin'ny Jesosy. Aseho iana ny ara-panahiny io namako io, fa asehon Jesosy io ry havana, asehony Jesosy. Raha tsika tena tia azy ka te handeha amin'ny fahamarinany de mivavaka atsika zay rehetra ataotsika maneho atsika Jesosy mba tsy ho tafalatsaka atsika amin'ny fahotana, iarovany atsika. Mitenena mitsy anao Jesosy, za te handeha amin'ny fahamarinana, ambarao anahy ny toe-panahiny olona io, ambarao anahy sao de amono ny ara-panahiko, fa io misy sinina foana anambarany Jesosy amintsika. Halleluja. Tena nazava izy hoe rehefa miditra ao an-trano izy misy coquille fa azo koa saran'ireny cargo zafady tsy cargo fa escargot, saran'ireny zany le hitantsika le zavatra any anatin'ny rano, misy ataontsika haingon-trano anatin'ny trano, mitondra esprit ao anatin'ny tranontsika reny. Antenne araka nazavainy teo, misy zavatra ao anatin'ny tranontsika, antenne ifandraisan'izy ireo any amin'ny monde des ténèbres, any amin'ny toerana misy an'izy ireo. Tsika tsy mahalala fa mila tsika zany mijery ihany koa ny trano misy antsika. Raha kofa tsika amin'ny rano Jesosy de zay rehetra fatatsika fa inutile, zavatra hitantsika hoe misy arana na image tafiditra amin'ny tranontsika io, efa misy caméran'izy ireo reny. Eno le efa nazavany teo nge na anaty trano izy. Mila tsika manontany an Jesosy, mila tsika Jesosy sao de misy kodin'izy ireo ato. Amen. Halleluja. Ambarao anahy Jesosy sao de misy zavatra ato, antennan'izy ireo. Enao tsy mahalala, mety mandeha miasa any ianao de izy anao milamina ny trano koa nefa izy ireo manao fety anatin'ny tranonao ao. Halleluja. Mila rakofana amin'ny rano Jesosy ny tranontsika, izay rehetra tsy avy amin'ny Jesosy esolongoto. Rehefa ohatra hoe maro nareo an-trano ka tsy hitanao ny atao, amin'ny chambre anao diovy satria anao io. Amen. Avelao nen'izy ireo rehefa satria izy mety tsy mahalala, mety hoe maro an-trano ianao, mety be de amin'ny fatorianao alamino tsara mba Halleluja. Sotra Jesosy. De hitantsika rehefa nisy aniny coquille hitany zany hitao ambany ao amin'ny fandrinany, eo amin'ny fandrinany sokafany le fandrina, le drap fazoko anazy de eo le escargot zany. Aty escargot zany va sahalan'ny ireny raha any ambany ranomasina le haingo-trano reny de hitany eo.
Fa maninona ho izy ny ray aman-dreniny tsy nahita an'ireo? Ray aman-dreniny tsy nahita an'io nefa ao, satria le masony ara-panahy, le masony ara-panahy zany eo amin'le fijery zany tsy ahita mihitsy an'iny satria le izy tontolony ara-panahy. Fa mila hoe izy mana yeux mystique, le hoe maso mahita. Misy mana maso efatra, misy mana maso 5, 9, arakaraka ny nina moa ty ny fifanekena nataony zany arakaraka mission ataony nahazoany an'izay zavatra zay anao ananany an'izay hoe maso efatra, maso 9, misy mana maso 4 ka eritrereto fotsiny amizay hoe juillet maso 24 juillet mahita n'importe où misy anao. Alléluia. Tsika zany ry havana dia tena mila tsika matotra miara-panahy, matotra andretsentsika an'ireo, mila famatorana ara-panahy ary mila vavaka foana, vavaka averiko foana zay hoe vavaka satria aivanao tsy tia vavaka zany tsy haresy an'io, tsy tia mifadiana tsy haresy. Ataon'ny sorcier mpamosavy trano fivoriana ny trano misy anao, ataon'ny lalana fandehanana ny trano misy anao, satria io amin'ny zareo tsy trano zany fa nohony amin'ny rano Jesosy izay atsotsika. Raha tsika mivavaka foana eo amin'ny fanatrehan'ny tompo foana dia misy fiarovana ny tranontsika tsy hitan'izy ireo. Amen. Alléluia. Ka rehefa hitany tao zany le zavatra dia le raha misy raha ao anatin'le cookie dia le raha zany iny dia carburant. Efa ino koa zay témoignage sarany carburant reny andehanan'izy ireo, anidinan'izy ireo. Avion zany le cookie io nomena anazy satria izy nahafaty olona ray. Satria any amin'ny toerana misy an'izy ireo, any amin'ny monde des ténèbres, any amin'ny Lucifer dia ny ran'olona ny fisotron'izy ireo, ny ran'olona ny tena ampiasain'izy ireo. Any rehefa ny mpamosavy na ireo agent ampiasainy rehefa mamono olona be dia be dia miakatra grady arakaraka ny olona vonony no isondrotany gradiny. Tsy ho amiko tsy aminao an'izany, tsy ho amintsika an'izany. Alléluia. Ho arovan'i Jesosy izasy anao satria zanany. Manaraka misy zany hoe rakandrendreo hoe avion ampiasainy io dia ihany koa raha mijery koa tsika misy ny mandeha amin'ny kofafa, misy ny mandeha amin'ny kofafa, manidina amin'ny kofafa, misy manidina amin'ny tapis, misy manidina. Ery zareo zany zay zavatra hitany afaka ampiasain'izy ireo, afaka ampiasain'izy ireo zany zay raha hitany zareo hoe ampiasain'ny Satana, ataony fitaovana anidinana. Izasy ianao ihany koa ry havana, itsika ihany koa zany raha tsy mitandrina, raha tsy miambina dia ataony devoly ny sorcier, ny mpamosavy avion anidinany ihany koa. Enitsika nga mafanazavany teo hoe raha ohatra ka tsisy fiarovana atsika zany, tsisy fiarovana dia ataon'izy ireo isaky ny hariva ho izy, ny sorcier ho izy dia misy sifon'izy ireo dia mivoaka izy ireo amin'ny vatan'izy ireo. Dia ihany koa le sorcier inconscient, ny sorcier inconscient dia raha ohatra ka tsika zasy ianao tsy mandeharaka ny sitrapon'i Jesosy, tsy mitandrina ny didiny, dia sorcier inconscient ampiasainy mpamosavy ihany koa ianao na izaho ohatra, raha ohatra ka tsy mandeharaka ny sitrapon'i Jesosy ka tsisy fiarovana. Alléluia.
Satria nazavainy teo ary nazavaintsika teo taloha ihany koa ny hoe ny mpamosavy dia ny toetra raha nandeha izy voalohany hoe nentin'izy ireo le vehivavy anankiray nitantarany teo hoe niseho taminy matory izy de teo le vehivavy de io nitondra anazy tany amin'ny monde des sorciers de nanazava aminy ny tokony ataony ny fombany zany ny toetra ny sorcier hoe ahoana toetra ny mpamosavy ahoana de niteny izy hoe fialonana mitandrema antsika amin'ny fialonana mitandrema fa raha voenao anatin'izany de fampiasain'izy ireo ianao tadidio fampiasain'izy ireo ianao fialonana vengeance mamalifaty efa nazavaintsika teo aloha efa mbola veriny fanahy masina foana fankalana faly ianao rehefa mahita olona ohatra hoe ratsiratsy ny fiainany tsy metimety ny fiainany de fifaliana ho anao zany tsarovy mifaly ianao fa le mpamosavy avoteny mihitsy ianao anvoteny ianao anana ny toetra mitovy aminy ka na tsy mpamosavy ary ianao fa manana an'ireo toetra reo imagineo balanseo manomboka zao ny toetranao ny fiainanao hoe manao ahoana ianao fa hitan'izy ireo fantan'izy ireo fantany fantany tsy hoe manindranindra devoly eto tsy izay tsy manindranindran'izy ireo mihitsy fa mba halalantsika ny famindratsika aizantsika mamindra raha tsy henao an'io ary tsika raha tsy mahalala an'io de mandeha am'izao fotsiny tsy zavatra fantatsika fa nahoana Jesosy mampalala an'io satria io de fa lalana idirantsika andanitra daholo satria tsika raha ohatra ka anvoteny mpamosavy anvoteny devoly tsy ahitan'i Jesosy zany mihitsy tsika tsy ahitan'i Jesosy mbola alefako hoe témoignage olona any amin'ny helo ao anatin'ny manofy izy misakafo ao anatin'ny manofy izy miprépare sakafo ao anatin'ny manofy izy manao relation intime any amin'ny helo nefa olona mandeha araka sitrapon'Andriamanitra nefa olona mivavaka fa naneglize ny nofiny ny nofiny tsy rarahiny amin'ny nofiny nefa Jesosy mampalala atsika hitandremantsika alalanao ny ara-pananao satria efa sorcier anao rehefa anatin'ireo le nofiny tantarany teo raha ny tantara koa izy teo hoe ny alalanao hoe anao ampiasainy mpamosavy de niteny izy hoe reto izy nofiny fisanao manofy mihinana aiza izy teo manofy mihinana ianao de manofy anaty rano mandro anaty rano foana de manofy ihany koa ianao ya manofy ianao alika manenjika saka manenjika roa ry havanareo fotry reny mivavah de tena mitsangana mivavah mila vavaka amitoy mivavaka hoe androanao de avy eo anao tsy mahavita tsony tsy mety jusque lanao ambony tany ety vavaka foana amen manofy ianao manao firaisana zany alalanao fa reo mianvote anao dikan'izay ny fananao voafatotra amen misy mikikika ao an-danitra ao témoignage voaheniko vehivavy manofy foana grave be le fanahintsika zay le mila délivrance tsika tsy vitany alleluia amen ihany makany am-piangonana non manomboka zao dinio ny ara-pananao dinio hoe zavy mandeha araka ny sitrapony to zavy ara-dalàna ny fanako amin'i Jesosy amen mba ho afahany Jesosy ianao arakaraka hitadiavanao azy andro aman'alina manafaka anao am'izay Jesosy anafaka anao tsikelikely alleluia de niteny izy hoe rehefa ariva izy ireo mitsoka soufflé mety tsy maheno le manao matory zany de iny am'izay zany zareo mitsoka iny de enao inconscient tsy mahalala ninina ny mpamosavy inconscient tena be de be noho ny conscient ampiasainy satana ny inconscient tena be de be ny tsy mahalala hoe zany tsy mpamosavy
Zany tsy nangalatra, zany tsy nanao zao, zany tsy nanao fanafody. Zay zany ataotsika. Sara ny raha nanaraka ny Jonas efa henoko fa ela ny témoignage Jonas. Fa nisy farany narako ny témoignage fa tena io zany Jesosy io. Vindreo ny fananay. Le nahitako an'izany hoe témoignage hoe nofy izy manofy misakafo, manofy manao rapport sexuel iny fa fatatsika iny. Fa nofinao misakafo, manofy préparer sakafo le olona, manomana sakafo efa mpamosafy. De niteny le lehilahy zany Jesosy évangéliste, zany Jesosy nanao ny asanao, fa nahoana tonga aty? Eny Jesosy nanao ny asako anao. Fa ianao izy ao anatin'le fanany zany mbo voafatotra nampiasain'izy ireo. Halleluja. Raha maloto zany ny fanahintsika, tsy afaka hiditra ny lanitra atsika. Ka dia mbola velona atsika, misy travail be de be atao ry havana amin'ny maha-fiainana kristianina. Misy asa be de be ny ataotsika fa tsy vitany fotsiny hoe hiandry fa tonga Jesosy de vita. Fa misy zavatra be de be ataonao, mety hidiany ara-panahinao, mitady ny Jesosy, anafahan Jesosy ny fanahinao. Amen. Tsika rehetra samy anatin'izany, tsisy anao zany za tsy manao lainga zany. Samy anatin'izany tsika, samy mandinika ny ara-panahiny. Raha tsy hoe efa délivré ngamba, efa afaka. Amen. Mba ho afaka tanteraka atsika, ka aza misangisangy amin'ny nofinao, fantaro ny nofy izay mpanofisin'i Jesosy anao, fantaro. Ka raha vao mahita ianao zavatra tsy na mahita anao mitanjaka, de tena mitomania amin'ny Jesosy, mitadiava fotoana hitokana amin'ny Jesosy, anavotany fanahinao. Tsisy afa-tsy amin'ny fanatrehan'ny tompo no afaka an'io ry havana. Fa afaka fadikanina mandeha araka sitrapon'i Jesosy, fahamariny fa masin'izay. Zay. Ary tsy vita ny vavaka inera de temps fa omezan'izy ireo anao. Satria mivavaka na ny sorcier, mivavaka nareo, mivavaka, misy mifadianina, ambarako anareo, misy mifadianina 40 jours 40 nuits misakafo. Raha nahinao zay témoignage zay gaga be. Iza ny nanaovany andreo an'ny Satana, azoany ampiakatra grady azy. Ka tsika mila dimension ihany koa azontsika ny herin'ny fanahy masina. Mila dimension koa tsika azontsika le fanahy masina, anosorany Jesosy atsika, andresentsika an'io fahavalo io, andresentsika an'io devoly io, andresentsika ny sorcier. Nahoana atsika no anaiky ataony soavaly? Zay vao tadidiko letsika tany amin'ny firenetsika Madagasikara. Misy hoe nataony mpamosavy soavaly. Tena marina le izy ke. De hoe tsika hiditra ny lanitra ao anatin'izany, tsy miditra ny lanitra mihitsy. Ka dian'izao tsika mitrava eny fanahintsika. Le fanahy aloha le amanao ny zava-dehibe. Alléluia. De les sorciers inconscients izy miala ao anaty vatany de reny ataona izy soavaly izy, raha vazavany teo. De ao ihany koa ny kibony izy ataona saran'ireny batera, tam-tam. De maraina amizay tonga ny ampitsonino marary kibo, ohatra anao marary malemy vatanao mantolo, tratran'ny maux de tête anao zany da alalanao anazy. Raha vao tratran'ny maux de tête anao dikan'izay anao nanafika anao ndray zareo. Misy varavarana ny sokafanao ao. Ny varavarana mila mihidy foana. Ny varavarantsika mila mihidy foana mba tsy hidiran'izy ireo. Halleluja. Amin'ny anaran'i Jesosy ikatona ny varavarana misokatra rehetra. Akatotsika ny varavarana misokatra rehetra. Miankina amintsika io. Miankina amintsika. Halleluja. Tsika ihany manokatra ny porta. Fa raha vao misokatra io de miditra izy ireo. Miditra amin'ny tranontsika, zay tiany atao, miditra amin'ny fiainantsika.
Halleluja. Eo amizay anao tsy tafavavaka anomboka manina zany tena tsy afaka mivavaka. Manina zany Jesosy. Amen. Ka mila zany tsika mahery ao anatin'izay. Mila tsika mitsangana, tsy manaiky resy. Tsika mila mandresy an'izy ireo. Tsika mila mandresy an'izy ireo. Amen. Teny izy fa misy anankitelo izy ny fiasan'izy ireo ny alalana ny olona hoe ao anatin'izay sorcier zay. Ny iray izy de sorcier tena hoe fampanao pratika ary be derbe izy ireo ao anatin'ny fiangonana. Ny biny Satana Lucifera dia anapotika ny fiangonana foana. Anapotika ny fiangonana. Surtout ny fiangonana mandeha mifamarina sy mamasina fa zay anazy moa ataony eo tsisy tsy afaka anao inona intsony fa de fasiny fotsiny eo anankiray ohatra anankiroa mpiasany sorcier mpamosavy de mikontrôle an'io fiangonana io de reny mitatitra any aminy satria araka ny antsika hoe izy tsy omniprésent omnipartout Andriamanitra rery ihany no manerana izao tontolo izao. Izy ndray mpimaso tsy mila satelita tsy mila ninina mahita izao rehetra izao ny Andriamanitra atsika. Fa Lucifera tsy partout izy fa izy mampiasa le satelita araka nazavainy teo contrôler ny monde entier de mampiasa izy ny sorcier reny agent de diable ampiasainy reny i contrôle ny fiainana rehetra ety ambony tany. Mazava atsika le izy reny zany contrôle ny fiainantsika rehetra ety ambony tany. Asiny canal asiny satelita asiny reny radara reny tonga de any amin'ny monde nisy ireo ka ny misakasakana zany an'io satelita ampiasain'io de le tsika fiangonana zay mijoro, tsika fiangonana zay mitsangana. Fa raha fiangonana matimaty ka tsy ao ny fanahy masina efa nazy zany tsisy azony atao tsisy hoe isakasakana azy tsony amin'ny fiangonana. Fa raha vao fiangonana ka mandeha amin'ny fahamarinana tena manelingelina an'izy ireo any amin'ny elo, any amin'ny kan'izy ireo. Manelingelina manimba zavatra be de be any amin'ny kan'izy ireo. Manoloana ny armeny, ny miaramilany, izay programa ataony de anile rehefa tsika ka mandeha amin'ny fahamarinana mijoro ao anatin'ny combat. Itsika le soldat ny Jesosy, itsika le miaramila ny Jesosy. Halleluja. Itsika le miaramila. Manana miaramila izy ireo agent ampiasain'ireo. Reo hitatsika le olona hitatsika maso ampiasainy franc-maçonnerie, illimati occultisme. Par degré moa zany sorcier. Reo agent hita maso ampiasainy. Itsika koa le miaramila ampiasainy Jesosy hita maso. Tsika fiangonana. Ny tsy hitatsika maso ny démon, ny satanique. Zao va tadidika le sataniste de le olona ampiasainy Satana. Fa le satanique de le agent de Chine lavo. Miaraka amin'ny Lucifera. Lucifera ny agent de Chine, ny démon tsy hitatsika maso satria hafa ny démon. Hafa ny satanique le Satana, le agent de Chine. De reo zany de tsy hitatsika maso reo, Jesosy ny miady atsika amreo, izy ny mitratsehatra amreny. Fa tsika le hita maso le miaramila soldat de miady amreo tahaka an'ireo ampiasainy Satana reo ihany koa. Tsika ihany koa no hita maso ampiasainy Jesosy. Miambina ny fiainantsika, miambina ny ara-panahintsika. Halleluja. Ka mila vehivavy tia vavaka ianao, lehilahy tia vavaka, lehilahy mijoro. Mety hoe ianao ny teny hoe zany foana, zany foana. Tsisy afa-tsy zay foana no tenenina. Tsisy afa-tsy zay. Amen. Ary no any an-danitra ihany koa, tsy hoe message fotsiny hoe hoavy Jesosy, tsy zay ihany ny message ho any an-danitra. Fa be de be ny message zay asain'ny Tompo hiambenatsika sy hiadiatsika, hiarovantsika ny fanahintsika ny tenatsika. Satria zany ho any an-danitra zany mila masina tanteraka ry havana, mila madio tanteraka. Amen.
tsy hoe makany am-piangonana ihany, tsy zay ny kristianina, tsy hoe makany am-piangonana manao asan'Andriamanitra tsy tapaka, fa sy vinao personnel, vinao mandeha amin'ny fahamarinana, fahamasinana, fatahorana an' Jesosy, miambina ny ara-pananao minitra segondra, na iza na any am-piasana, na eny an-tsena, na any an-dalambe, na ao amin'ny telefona misy olona resanao, efa miambina anao. Jesosy arovo ny lelako, arovo ny masoko. Zay le vie chrétienne. Halleluja. Ilaina manao asan'ny tompo, ilaina manao asan'Andriamanitra. Fokatsika tsy hijanona atreo, satria tsika tsy miady amin'ny nofo amandra, fa miady amin'ny fanahy ratsy, miady amin'ny fanahy ratsy. Amen. Miady tsika amin'ny mpanao fanafody. Iza no enjenireo voalohany tsika ny tiana ampiasa, tsika mitsy ny tiany détruire ny fanahintsika, ny ara-panahintsika, ny momba antsika, satria tsika ny manelingelina an'izy ireo. Ka tsika atory fa hoe kristiana fantatry ny zao ny kristiana matimaty sy ny kristiana mijoro tsara. Halleluja. Ka o vehivavy mahery, lehilahy mahery, izasenao mijoro amin'ny fahamarinana. Azafady fa misy feokira eto mizika manelingelina aminaran'i Jesosy tsy ambinina. Halleluja. Avany asanao Satana. De niteny ihany koa izy hoe ny sorcier inconscient, fanazavaintsika tao, ny sorcier ny mpamosavy ao anatin'ny fianakaviana. Misy amin'ny fianakaviantsika, de io mpamosavy io ohatra hoe misy olona zany mahita atsika, hitantsika, dia fantany hoe misy étoile ngeza be. Fa alohany hidirany amin'ny fiainanao tsy afaka miditra izy fa miconnecta amin'ny sorcier mpamosavy ao amin'ny fianakaviana. Satria misy amin'ny fianakaviantsika mitsangana hoe tsisy afaka hiditra amin'ny fiainanao zany, tsy haiko na azontsika le izy. Raha tsy miconnecta izy ireo ny mpamosavy, satria izy ireo mifankalala, tonga de mifampiconnecta hoe afaka miditra amin'ny fiainan'ny olona io ve zah. Halleluja. De amin'izay fotoan'izay raha mahazo lalana izy ohatra de miditra amin'ny fiainanao amin'izay izy miatake. Tsy olona ray ihany, mpamosavy anankiray ihany ny atake ny fiainantsika ry havana, fa be de be. Halleluja. Ao ny démon moa zany tsy afaka hipetraka amintsika fa iroana de mandeha. Fa reny sorcellerie ampiasainy contrôle rehetrarehetra ny fiainantsika, izay ataontsika, izay andehanantsika. Ary misy ny homme fort, femme fort mipetraka ao amin'ny fiainantsika, reine ao amin'ny fiainantsika araka nazavainy teo. Io le mamatotra atsika, io mila lavintsika. Halleluja. Le lehilahy mahery, le vehivavy mahery. Ahoana le lehilahy mahery, vehivavy mahery afantaranao azy? Le toetranao, le tsy mety afaka, le tena hoe io foana malavo anao. Iny le homme fort, iny zany ampiasainy aminao. Ampiasainy anao iny, anao hitsangana anao tena hikomba Jesosy afa izy efa misitonao tafalatsaka foana anao. Mitsangana anao tafalatsaka foana anao. Anao fa tena za tsy andainga tsony, latsaka milainga foana anao. Anao vanao zay za tsy andainga tsony, latsaka milainga foana. Iny de homme fort, femme fort. Zany hoe misy olona ao miguide ny fiainanao, micontrôle ny fiainanao. Mila tsika misokatra masim-panahintsika. Rehefa hitanao anao lavo foana, non, tsy normal zany. Tezidava na zavatra pitsika de fa tezitra anao. Tezitra de tady aninona ny olona anao, tady kapoka, tady efa misy vazansy fankalana ao anatinao. Amalifaty ny olona io, dikan'izay misy femme fort ao anatinao na homme fort micontrôle ny fiainanao io. Amen. Mila lavinao io, mila lavinao mba tsy hanjaka amin'ny fiainanao, mba Jesosy hiditra amin'ny fiainanao amin'izay. Jesosy hiditra amin'ny fiainanao. Amen. De nanazava ihany koa izy ny sorcier, ny mpamosavy izay mikapoka. Ny alalanao ny olona io koa zany mpamosavy mikapoka ny vadiny, manjakazaka amin'ny tokantrano, hatramin'ny zanany taony tsinitsinina. Dikan'izay zany izy de tsy faly izy raha tsy mijana izy raha tsy mandatsa-dra na miteraka raha mitsy la amin'ny zanany na amin'ny vadiny, zay izy voafaly. Mpamosavy ihany koa izy araka nazavainy teo izay mandatsa-dra mihitsy, velona zao tena hoe tiany mihitsy zany le milalao an'le raha.
Amen. Ka itsika zany ampahalalany tompo ny masom-panahintsika, ampahalalany ampahafantarintsika le fijorovam-belona mba hisokafa ny masom-panahintsika zany, hiambenatsika, hitandrematsika na manodidina atsika io, na io namatsika, na mpiara-manompo amintsika. Angatao am Jesosy mivava antanio an Jesosy, so de animba ny ara-pananao. Fa tsika samy andeha tsirairay, fa tsisy hiaraka roa telo any an-danitra. Halleluja. Rehefa animba ny ara-pananao, kada tohizo ny lalanao. Rehefa animba ny ara-pananao, tohizo ny lalanao ry havana. Tsisy hiaraka animba ny ara-pananao. Za tena miteny. Amen. Marina fa za tsy tanteraka, fa miaro ny tenako teo any an-danitra aho. Amen. Tsy teo any amin'ny helo aho. Halleluja. Satria tsy natokana ho atsika ny helo. Rehefa handavo anao foana io olona io, mitenena. Za tsy mankahala ho, fa tsika samy mijery rehefa tsy mety ny ara-panahy ifanarahantsika hoe ianao te handeha amin'ny ara-panahinao tsy mety, tsy mifanaraka, aleo izy andeha amin'ny fandehany, ianao mandeha amin'ny izoranao. Nisy olona anankiray, rahavavy anankiray namako, tsy hoe zany hoe mankalana zany, fa andraisako l'exemple. Fa hitako animba ara-panahiko, miteny aho, misy zavatra tsy nety nataoko, misy zavatra nampalahelo anazy, de niteny anazy aloha zany, nifonako aminazy zavatra clair zany teny aminy, zao amifona fanaralinao fa zao. Ny faharoa, za mialatsiny fa tsy afaka mampandroso anao intsony. Tsy afaka mampandroso anao ato anao afaka hoe mety ifampiona atsika indray isam-bolana, tsy mandany zany aho. Fa isan'andro anao tonga ato, za tsy manaiky tsona, za mialatsiny. Satria le ara-panahiko simba. Am'izay fotoana zay fitandremanao, tsy hoe fankalanao anazy, fa alalany koa am'izay. Na ny Baiboly milaza an'izany, oabolana miteny an'izany. Tsy manana ny tranonao ianao fa andeha foana amin'ny tranon'olona, tsy mety. Halleluja. Mifamangy azo atao, avatinao izy mavangivangy tiakavana. Amen. Aleo miteny ianao de clair de vita. Halleluja. Arovanao ny tenanao, arovanao ny ara-pananao. Satria ny devoly mampiasa ny olona, na ny olona akaikinao aza. Izay le fahamatorana ara-panahy hoe mila anao miteny, mila samy miteny, mila matotra. Rehefa hitanao animba ny ara-panahinao mitsangana, fa arakaraka anaovanao zay hitan'i Jesosy tena tia marina zanao te. Miaraka aminao Jesosy mampitombo hery anao, Jesosy miaro anao, tsy tafalatsaka amin'ny fahotana, satria anao miaro ny dianao. Amen. Ny fitiavana tsy hoe mifandrohirohy, ny fitiavana mifamonjy raha misy ny fahasairana na misy ny tsy fisina. Fa ny fitiavana tsy hoe androany isa-minitra anao ifampiresaka de tafalatsaka anao fahotana na tianao na tsy tianao. Amen. Mpianakavy tsika, mpinamana tsika, mpiara-manompo tsika, fa tsy isan'andro ifanosihosy tsy mety. Halleluja. Satria zao vanandro enatsika zao kely sisa, aza variana tsony, aza miblagy amin'ny fiainanao tsony ara-panahinao indrindrandrindra. Ny namana mety animba ny dianao, ny fandehananao hoe tsy eroa animba ny dianao, animba ny dianao any an-danitra. Aiza hoe tiavana namanao tena tahaka ny tena, mba hainao mahinona dikany hoe tiavana namanao tahaka ny tenanao. Tiavana namanao tahaka ny tenanao tsy hoe mifandrohirohitra, fa izy nazavaiko tena hoe madio am-po amin'ny olona io. Raha izy moa manana lailo aminao, anasy Jesosy fa ianao ny fonao efa madio. Amen. Fa raha tsika zany maloto fo,
tsika mankahala tsy manana fitiavana dia mitovy amin'ny mpamosavy ihany na dia tsy miasa tsy manao ny asan'izy ireo mampiasa fanafody aza fa ao anatin'ireo tsika mienoana ireo mpanompon'Andriamanitra ireo fa zany daholo io rehefa ianao zany le toetranao mitovy amin'izy ireo dikan'izay ampiasain'izy ireo ianao. Halleluja, amen, amen. Aminao fa voaraintsika izay rehetra nazavaina teo ny fitsaovam-bela teo mino fa voalazako teo daholo Halleluja. Hivavaka atsika ny tompony hiaraka amintsika fanahy masina hiaraka amintsika eto. Halleluja. Alohan'izay tsika aloha dia ny ifona ibebaka atsika ibeba ao amin'i Jesosy izay rehetra nanandrify anao teo. Ny toetra ratsy rehetra, ny toetra miavonavona, ny toetra mankahala dia ireo dia tsarovy efa voatenentsika teo hoe avy amin'ny mpamosavy ireo. Izy ireo zany miamvote anao ka mba tsy ho amvoteny ianao dia mila mibebaka misaraka. Halleluja. Ibebaka atsika andohalika dia ny fona atsika voalohany dia ny tena tsika aloha voalohany indrindra, ny vatanao aloha voalohany indrindra ifonao amin'i Jesosy. Jereo ny fonao jereo ny lelanao jereo ny masonao ny tanana ny tongotra zay rehetra nataonao feritreretana maloto rehetra ny toetra ratsy rehetra ibebao amin'i Jesosy dia aorian'ny mibebaka dia isaraho amen. Isaraho amin'i Jesosy, isaraho amin'ny devoly zany tena hoe misaraka amin'ny devoly ianao zafady misaraka amin'ny devoly ianao. Amen. Mba ahafahan'i Jesosy handroso amin'ny fiainanao. Jesosy malala ndretsy manantona anao, ndretsy zay Jesosy manantona anao ibebaka. Eninay Jesosy ny fijorovavolombelona teo, eninay Jesosy ny teny rehetra nambaranao teo, ko manantona anao mibebaka izay, manantona anao mifona izay Jesosy, mifona Jesosy ny amin'ny ara-panana izay maloto, ny amin'ny feritreretana izay maloto, ny amin'ny fona izay maloto, ny amin'ny lelana izay maloto, ny amin'ny masona izay maloto, ny tanana, ny tongotra, ny fo Jesosy, indrindra ny toetranay Jesosy, amin'ny toetranay io Jesosy izay tsy mety miova, ny toetranay tafalajaka foana izay Jesosy, amin'ny resadresaka, amin'ny fosafosa, amin'ny laingalainga Jesosy, mibebaka eto anatrianao, mifona eto anatrianao, mba amboarinao zay, ho ambaorinao, ho avaozinao Jesosy, amin'ny toetra ratsinay Jesosy, esorana lavitranay, esorana lavitranay, esorana lavitranay Jesosy, Diovy Jesosy, Diovy izay Jesosy, manantona anao mibebaka, manantona anao mifona Jesosy, mifona manokana Jesosy, ny amin'ny toetrako, ny amin'ny fihetiko Jesosy, ny fihetiko indraindray Jesosy mampalahelo anao Jesosy, mifona izay Jesosy, mifona dada malalo amin'ny fiteniko amin'ity lelako ty, amin'ny lelako ty Jesosy, ty lelako ty mbola menimena, ty lelako ty mbola beresaka, ty lelako ty mbola fosafosa Jesosy, mibebaka eto anatrianao, mifona Jesosy, mbola tafalatsaka foana izay amin'ny teniteny foana, teny tsy mahavoka-tso Jesosy, mifona izay dada, mifona Jesosy, mifona Jesosy, mifona eto anatrianao, mifona amin'ny fijeriko Jesosy, amin'ny masoko Jesosy, ny masoko Jesosy mbola miavonavona, amin'ny masoko Jesosy mbola miavonavona, ibebako eto anatrianao, ny amin'ny sofiko Jesosy, ny teny rehetra nandalo amin'ny sofiko, ibebako eto anatrianao, ifonako eto anatrianao, ifonako eto anatrianao
tonatianao mifuna Jesús mifuna Jesús nyamvisainako mifuna Jesús amtanako nyamtonto nyamifuko tiuva fakelka tiuva pavdana tiuvizai Jesús sasauzai Jesús antuyavana Jesús anatiwano mifunaya no mibeba miramana na futurtule no matsapa ni fati sunao. Haleluya. Takanta vida nitunda futurtule tewana tena demanta isano inu Jesus neno matsapa fa disu neno matsapa fa melka. Haleluya. Jesus malalo mifunize Jesus makali za tinama na ize makala ulize nifuna imbula fenu lutu fiatara mbelati havnavna tivitiavana fankalana fiavnavrunana mifunize Jesus nifate zera na tiva fena mura msantota mura taftoina mifunize Jesus yariaba sigara baba mifunize tato mifune tona tiana maskera baba oh ya baba funa Jesus funa tato mamtafu amna Jesus nyamtweta rat na irayeta ni vali fati mamal Fatima mamela yer kisai mi beba ketona cheno mi fune Yahweh mi funa Jesus mi fune se manatna no mi fune se manatna no mi fune se mi beba kadado mi fune se Jesus oh ya baskera baba hatona wora Jesus ni laza wesana kauze ya wanatan fautani se ya wanatan fautani se mi fune se Jesus mi fune se Jesus mifune za Jesus mifune zona tiano nyamdutuna Jesus ni temple now satiza inu temple now Jesus sainu itwera now Jesus karama lutu temple now Jesus hawona monitira now Jesus tini trantunu ise now tin trantunu itwera now faiza Jesus kwa mifuni za Jesus mifuna fa mandutun temple now nyamfitenai nyamfietkai Jesus mifune tonatiano ninatoni tananai malaki mesakaze kizai mamyantula mana urati titananai ti Jesus mesakaze kantananai mandefa message mesakaze kantananai na rati mifuni za Jesus funa Jesus nyamnyale antogtere yeta nandiani amtwera na tina kastano twera na tina rana wanai lasi zaimande Jesus mifuna hanem twera na miss universal miss faith hanem plus sande tare va Jesus de kastano sati mandutun tempo noze mifuna Jesus famande fone ze alumi otano mifuna Jesus timantane no kurze mifuna dado mifuna Jesus mifuna dado mifuna Yahweh mifuna dado mifuna tonatiano mami dafu mamelani elukai mami dafu amnai mamelani elukai fapanuti za Jesus panuti za Jesus foni za dado foni za Jesus amdafu Yahweh amdafu Jesus panuti za tibet ketoratiano avausi za Jesus ambuari zai tefewi zai Jesus uvaya mtweta na irati za Jesus uvai Jesus uvai za Jesus esur ni ratreta esur ni lutreta miafkafna tonatina esur Jesus kama numkuzao isarau ni fautana reta manumkuzao ivavaya no isarau ni fautana reta manumkuzao. Hallelujah. Jesus misara kam fautana reta ze votona iteu izai
misaraka amin'ny lolo-po, misaraka amin'ny avinavina, misaraka amin'ny resadresaka, misaraka amin'ny fosafosa, misaraka amin'ny laingalanga, misaraka zay Jesosy. Sarao aminay ny fahotana rehetra Jesosy. Misaraka zay manomboka zao Jesosy, amin'ny fisainana maloto, amin'ny fisainana tsy mendrika, misaraka zay manomboka zao Jesosy. Ny amin'ny toe-po maloto rehetra sarao isarao ny fahotana rehetra, mitenena anao, misaraka amin'ny fahotana manomboka izao, misaraka amin'ny ota rehetra, misaraka amin'ny fankalana, misaraka amin'ny avinavina, misaraka amin'ny fahatezerana, misaraka amin'ireo ianao, mitenena anao amin'ny Jesosy. Jesosy sarao amiko Jesosy, sarao amiko ny lera mandanga, sarao amiko Jesosy ny fahatezerana, ny lolo-po, ny avinavina, friariana, sarao amiko Jesosy, sarao amiko Jesosy, ty tanako ty Jesosy, raha mbola tsy maveny tanako, sarao Jesosy, tapao ny sainina rehetra Jesosy, Jesosy, sarao amiko Jesosy. Raha mbola tsy mafeny tongotra, raha mbola tsy mafeny tongotra izay, mbola mandeha amin'ny toerana tsy akasitrahana, Jesosy, sarao, mbola mandeha amin'ny païen, izay mbola tsy mahalala anao, nefa hoianao ina ny fandraisanay amin'ireo jentilisa. Jesosy, sarao aminay Jesosy, sarao aminay Jesosy, ny fahotana rehetra, sarao aminay Tato, sarao aminay Jesosy, sarao Jesosy, fa teo masina izay, teo any an-danitra izay, ta hitanao izay, sarao Jesosy, sarao aminay ny fahotana rehetra, Jesosy. Halleluja, halleluja. Kazaka ny rano Jesosy tsika, rano Jesosy anadio atsika amin'izao fotoana zao, ny rano Jesosy diovy amin'ny rano ny tenanao manontolo manomboka zao, rano Jesosy anadio ny tenanao satria tempolona, averiko foana amin'ny fanahy masina tsy midina raha tsy eo ny rano Jesosy. Raha tsy matsapa anao ny alehibiazan'ny Ijaliana Jesosy tao mahazo Ijaliana, tsy tonga ny fanahy masina. Mila tsapa anao ny Ijaliana Jesosy tao mahazo Ijaliana. Io ranomasinao io entina anjely miakatra any an-danitra, ny atsapanao hoe lehibe ny rano Jesosy, ka tsoy ny rano Jesosy amin'izao fotoana izao. Anadio anao, anadio atsika, anadio aisanao, manomboka amin'ny fotsika, manomboka amin'ny fotsika, hodiovintsika amin'ny rano Jesosy, hodiovin' Jesosy ny fotsika. Halleluja. Ny ranao Jesosy manadio ny foko, ny ranao Jesosy manadio ny foko, ny ranao Jesosy manasa ny foko, angatao rano Jesosy anadio ny fona io, anala ny fahatezerana, fahakalana, fiatsaram-belatsihy, fialonana, ny rano Jesosy manaran'izany rehetra zany. Ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy manasa ny foko, manasa ny foko, manadio ny foko, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy manadio ny foko, manadio ny foko, manadio ny foko, manadio ny foko, manadio ny foko ny rano Jesosy, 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 manadio ny foko ny rano Jesosy. Yabasheka rabababa, era babababa, ranao Jesosy,
Rano Tesoso, Mana Junifuko, Mana Junifuko, Mana Junifuko, Irante Sosia, Irante Sosia, Irante Sosia, Mana Junifuko, Mana Sanfuko, Mana Sanfuko, Irante Sosia, Irante Sosia, Iran Sarakunji, Iran Sarakunji, Iran Sarakunji, Iran Sarakunji, Iran Sarakunji, Mana Junifuko, Mana Junifuko, Irante Sosia, Irante Sosia. Atwinda Jesús na junfuna yo angatau fa Jesus relian manafaka Jesus yo tiuvem ranon fuk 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 yari abas kira baba tiuvem ranon fuk tiuvem ranon fuk tiuvem ranon dado Brado, udah pasti dah baba. Cuma brado fuk dado, brado pada jun fuk, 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 brado pada jun fuk. Nirano Jesus, Nirano Jesus, Nirano Jesus. Mana juni fuko, mana san fuko, mana san fuko, mana san fuko. Niran Jesus, Niran Jesus, Niran Jesus, Niran Jesus. Mana juni fuko, mana juni fuko, mana juni fuko, mana juni fuko. Niran Jesus, Niran Jesus, Niran Jesus, Niran Jesus, Niran Jesus, Niran Jesus. Mana juni fuko, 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 mana san fuko. Niran Jesus, Niran Jesus, Niran Jesus, Niran Jesus. Mana juni fuko, mana san fuko, mana san fuko. Niran Jesus, Niran Jesus. Mana juni fuko, mana san fuko, mana san fuko, mana san fuko. Niran Jesus, Niran Jesus, Niran Jesus, Niran Jesus. Mana juni fuko, mana san fuko, mana san fuko, mana san fuko. Niran Jesus, Niran Jesus. Mana san fuko, mana juni fuko, mana juni fuko. Niran Jesus. Yara lutret, yara lutret, yara lutret Jesus. Irano reliante soso, Irano reliante soso mana jun funai, Irano reliante soso mana jun funai, Irano reliante soso mana jun funai, mana jun funai yo, Hallelujah. Yaran fiatara mbela tiret, yaran lun pureta, yaran fia luna na leta, yaran fate sena na leta, yala una jun funai, fa diuma gararan funai manumkuso, a diuma gararan funai manumkuso. Hallelujah. Observe those who take an adun fisanatic. If you sign a tick out, you want to some run. Would you want to some run? To social. You vam run out to social. Nifi signaco. You vam run out to social. Nifi signaco. You vam run out to social. You vam run out to social. Nifi signaco. Nifi signaco. You vam run out. You vam run out. Tuamrano, Laidan Sana Kunti, Laidan Sana Kunti, Laidan Sana Kunti, Mana Junvisanaco, Mana Junvisanaco, Mana Junvisanaco, Mana Junvisanaco, Mana Junvisanaco, Irante Sauce, Irante Sauce, Irante Sauce, Irante Sauce, Irante Sauce, Irante Sauce, Mana Junvisanaco, Mana Junvisanaco, Tuamran Fisana Yavan, Tuamran Jesus, hallelujah. Anumka yalon fisana na ratreta. Nirano tesoso, Nirano tesoso, Mana jun fisano, Nirano tesoso, Mana jun fisano, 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 Nirante soso, Nirante soso, Nirante soso, Nirante soso, Mana jun fisano, Mana jun fisano, yalan fisana na ratreta, fisana na ratreta, kamana tatera kazaze, tiuv tesoso. Tuamrano, Sasomrano, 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 Nivisano, Nirante sos, Nirante sos, Nirante sos,
Yana msetena la treta. Yana msetena msaraka mapsaraka mnote Jesus. Esura fisara ku Jesus. Esura fisara ku Jesus. Foka ni rano. Mana tu fisano. Ni rano Jesus. Lai rano to Calvary. Mana tu fisano. Hatuna Jesus yabara. Hanatiwa ni fisara na yo. Irano Jesus. Mana tu fisano. Iran Jesus. Mana tu fisano. Iran sala kunt. Iran Jesus. Mana tu fisano. Irano Jesus. Oria baskira baba. Ya da. Oria baba. Jesus tu fisano. Tu me blala Jesus tu fisano. Ya da. Tu me blala Jesus. Sa sobrano fisano ku Jesus. Sa sobrano fisano. Yala miserere tiave no tesoso. Miserere tramulero ret. Okuta surte soso. Oh yamasera baba. Tesoso esur miserere tamsara kaimno. Esur tesoso. Esur miserere tamsara kaimno. Esur tesoso. Esur tuvamrano visero. Rivisero tesoso. Tuvemrano. Iran Jesus. Marajun fisano. Iran Jesus. Marajun fisano. Irano Jesus. Marajun fisano. Irano Jesus. Marajun fisano. Iran Jesus. Yariaba sekara baba. Iran Jesus. Yariaba sekara baba. Yoria basekara. Oria basekara baba. Oh, deliver Papa. Deliver de tosa Baba. Lave-moi Papa. Lave-me passer, pas de ça Yahweh. Lave de ça Papa, lave de ça me passer. Lave Papa. Papa, skera Papa. Oria basia cara Baba. Se sobraram Jesus, onde me saíram. Se sobraram Jesus. Tiraram a orelha do afacamadafaca Jesus. Yadoreria Jesus malado. Aleluia. Jesus, tu vas blado. Am softoso di lela tika. Diu Jesus abran. Diu Jesus abran di lela tika riavada. Sama te belibera Jesus. Libera Jesus, vero bila para la farrita. Jesus, hallelujah. Irano Jesus manasan lela ko. Irano manasan lela ko Jesus di bultu Jesus. Tu vas blado Jesus. Tu vas blado di lela ko. Di lela ko Jesus masiro marino. Tu vas blado Jesus. Yala lela mantanga. Yala lela mambitaka. Yala lela finfetaram belati. Yala lela miafnafna. Irano Jesus. Mana tuni lela. Iran Jesus. Mana tuni lela. Iran Jesus. Atu Iran Jesus. Atiwa no. Atiwa ni lela na you. Yala lela
menarana rehetra ianany lela mandanga mametraka rehetra sharababababa ny lela mifosafosa mitsikera rehetra iran Jesosy manaran'izany iran Jesosy karababababa iranao Jesosy iranao Jesosy manadio ny lelako manadio ny lelako manadio ny lelako iran Jesosy iran Jesosy iran Jesosy manadio ny lelako manasa ny lelako manasa ny lelako manasa ny lelako manasa ny lelako iran Jesosy iran Jesosy iran Jesosy iran Jesosy iran Jesosy manadio ny lelako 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 iran Jesosy iran Jesosy iran Jesosy iran Sarakundry iran Jesosy Rano Jesosy kanyo basika le basikere baba oh ya basikere baba Rano Jesosy manatiwa ni lela kiu Jesosy Rano Jesosy maulera matio luano ombasna luano Jesosy Rano Jesosy manaran tisreta manaran tastaseta mulera na yo tiari boskibara baskira baba makeira bastika Kare bastika bashikara baba irano Jesosy irano Jesosy manatuni lelako manatuni lelako manatuni lelako manatuni lelako iran Jesosy iran Jesosy iran Jesosy iran Jesosy iran Jesosy manatuni lelako ya bastika baba Yore bastika baba makara bastika baba irara bastika baba yera bastika baba yeto saba babelava Tosabelava, Irano Tesoso, Irano Manasa, Manasa Lelako, Manasa Lelako, Manasa Lelako, Manasa Lelako, Manasa Lelako, Manasa Lelako, Iran Tesoso, Iran Tesoso, Iran Tesoso, Iran Tesoso, Iran Tesoso, Iran Tesoso, Manatuni Lelako, Manasa Lelako, Manasa Lelako, Yabase Baba. Anturia brada Jesus fayetu run. Jesus. Iran Jesus etu. Utabana fana juvanero. Utabana ni fiu fara fenero. Efa no me antun rani. Nyanswaza mfuno reyeja. Te wavisa na tiwano. Wavisa nafagano. Juva mralo se Jesus. Iralo bala tuni lera. Iralo Jesus. Iralo Jesus. Iralo Jesus. Mana tuni lera. Ya Godaba, Oria Baskara Baba, Mora Baba Baskara, Makarabos, Irado Alatuni Lelak, Alatuni Lelak, Rado Jesus, Manatuni Lelak, Jesus and Rado, Manatuni Lelak, Alatuni Lelak. Para tidilela kudrano Jesus kan pasti basiraba para tidilela kudrano para tidilela kudrano Jesus yo basira baba ore bastia kan ya baba ore bastia kan basira baba Dieu Jesus Atafu Jesus Dieu Jesus lela na yo lela na yo Jesus mapanuta na yo lela na yo matabala tsaka na Jesus lela na yo Dieu Jesus mafen lela na isa Dieu Jesus mura mvasa mura mtenten mura testa mnyulela na yo Dieu Jesus kirana da wafa pautana wafa keluka wafa kamtfa badina na rit akataura Jesus ana duni bastika mzoftoso you bastika you bastika yala diafna ana na masfer fare chetenda bas manet tenda nam you bastiki war am you maskona chomtentika mangarka yafna ratsika riavana panuta tsika mila dioviny Jesosy tanteraka mila dioviny o masina
ratsy zany tsika tsy afaka hitoetra ny fanahy masina ao anatsika. Jesosy diovy amin'ny ranao Jesosy ny masinay, diovy amin'ny ranao ny masinay, diovy amin'ny ranao ny masiko, diovy amin'ny ranao ny masiko, diovy amin'ny ranao ny masiko, diovy amin'ny ranao ny masiko Jesosy. Ny ranao Jesosy manadio ny masiko, ny ranao Jesosy manadio ny masiko, ny ranao Jesosy manadio ny masiko, diovy amin'ny ranao masiko Jesosy. Hiala ny maso miavinavina, hiala ny maso metsara velaty Jesosy. Diovy amin'ny ranao, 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 diovy amin'ny ranao. Lay rano zanak'ondry, lay rano zanak'ondry, lay rano zanak'ondry, maladio ny masiko, maladio ny masiko, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, maladio ny masiko. Koya baskira baba, ny rano Jesosy maladio ny masiko, maladio ny masiko ny rano Jesosy. Yade maskera, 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 baba. Yahweh, diovy ny masiko Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy. Yokoya mashengari baba baba. Yera baba moshe, diovy amin'ny rano Jesosy ny masina okoya maskera baba. Tu saratiwatika Jesosy. Aukadrano yasa ye Jesosy anadio zanaka rehetra. Jesosy diovy amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao ny masiko, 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 diovy amin'ny ranao ny masiko. Kere baba, mautaka ny masina sakely manety tena. Diovy amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy ny masiko, diovy amin'ny ranao Jesosy, maloto a Jesosy, maloto a Jesosy. Ora tsy diovinao, diovy amin'ny ranao ny masiko Jesosy, diovy amin'ny ranao ny masiko, diovy amin'ny ranao ny masiko, diovy amin'ny ranao ny masiko, diovy amin'ny ranao ny masiko Jesosy. Okaria maskera baba, mahiratra ny masinay, hiala ny kirana amin'ny masiko, hiala ny kirana rehetra. Ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, manadio ny masiko, manadio ny masiko, manadio ny masiko, manadio ny masiko, manadio ny masiko. Ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, manadio, manasa, manasa ny masiko, manasa ny masiko. Ny rano Jesosy, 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 rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, manadio ny masiko, manasa ny masiko, manasa ny masiko. Oria basheka re baba, oria baseka re baba. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny masiko, diovy amin'ny ranao ny masinay, diovy amin'ny ranao Jesosy. Mba hahita ny voninahitranao, hahita ny alebiazanao Jesosy. Diovy amin'ny ranao ny masiko, diovy amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao ny masiko, ny masiko, ny masiko. Diovy amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao ny masiko dado, diovy amin'ny ranao, ny ranao reriany. No afaka manadio anay, no afaka manasa anay. Diovy amin'ny ranao, lay ranao mahery, lay ranao masina, marina, manadio ny masiko, manadio ny masiko, manadio ny masiko. Riabaske karia baba, ye karia baskera baba baba baba. Yes, karabaskera baba baba. Maraboshe karia rara. Diovy amin'ny ranao Jesosy souffle now. Ny souffle now atsoina Jesosy. Anala ny teny rehetra tiavy amin'ny Jesosy tafiditra amin'ny sofitsika. Ny ranao Jesosy manadio ny sofiko, ny rano Jesosy manadio ny sofiko, manadio ny sofiko. Ny rano Jesosy manadio ny sofiko, akavia akavanana. Ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy manadio ny sofiko, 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 manadio ny sofiko. Rano Jesosy, rano Jesosy. Kera boseka baba,
Nitanatika amizao fotoana zao. Maintsika am Jesosy ho diovina am rano. Nitanatika ho diovina Jesosy am rano amizao fotoana zao. Shekarabababa. Iranao Jesosy manadio ny tananay. Niranao Jesosy manasa ny tananay. Niranao Jesosy manasa ny tananay. Diova am ranao Jesosy ny tanako. Diova am ranao Jesosy ty tanako ty Jesosy. Diova am ranao Jesosy koria bashekarababa. Amin'ny tananay izay mavita mandatra dran'olona. Amin'ny tananay izay Jesosy malaky manao ratsy. Diova am ranao. Diova am ranao Jesosy. Diova am ranao Jesosy ny tanako. Diova am ranao Jesosy ny tanako koria bashekarababa. Mariakira bashekarababa shekarababa. Makiari koda bashekarababa. Eto am Jesosy ny tanana ho dioviny. Ho dioviny am rano tapatapaka ny fatotra rehetra am tanatsika. Jesosy ny ranao. Ny ranao Jesosy manasa ny tanako. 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 Oria basika de basikere bajede. Oria basika de. Diova am ranao Jesosy ny tanako. Ny tanako Jesosy. Diova am ranao ny tanako Jesosy. Patela kiazakazakanao ratsy Jesosy. Diova am ranao Jesosy. Diova am ranao Jesosy. Keromasi okorima. Damako. Ranao Jesosy. Manatio Jesosy. Manatio tanako. Hallelujah. Hallelujah. Diova am ranao tanako kavia kavarana. Diova am ranao Jesosy. Ranao rerian baradio. Ranao rerian baradio tanako. Koria baseke baba. Yoria baseka yobasikara baskera baba. Oria basia ria. Nitongotra tsika amizao fotoana zao. Ho diovintsika am rano Jesosy. Nitongotra tsika zay malaky mandeha any am toerana tsy andefasan'i Jesosy atsika. Nitongotra tsika mandeha any am toerana tsy manome voninahitra an Jesosy. Zay rehetra mba tsy hahovin Jesosy anao. Diova am rano ho afaka tanteraka ny plainte rehetra. Ny dia tongotra
zay nandehanantsika tamin'io toerana io ka niampangany Satana atsika. O diovin Jesosy amin'ny rany. Alléluia. Jesosy diova amin'ny rano Jesosy. Diova amin'ny rano Jesosy ny tongotra. Naiza naleako. Naiza ny toerana andehanako Jesosy. Ka tsy nakasitrana. Diova amin'ny rano. Diova amin'ny rano. Diova amin'ny rano. Diova amin'ny rano. Tany amin'ny boîte de nuit. Tany amin'ny toerana anniversaire. Diova amin'ny rano. Tany amin'ny trano mpanao fanafody mety tsy ho fantatro Jesosy fa tonga tamin'io toerana io. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Manadio ny tongotra. Manadio ny tongotra. Ny rano Jesosy. Manasa ny tongotra. Manala ny plainte ny dia tongotra rehetra Jesosy. Naiza naleha ny tongotra. Any amin'ny toerana ny asako. Ka tsy fantatro io olona io. Mety ao anatin'ny fampiasana fanafody. Ny rano Jesosy. Manala ny dia tongotra. Manala ny dia tanako any. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Manadio ny tongotra. Manala ny saina rehetra mahatonga Satana tongotra. Ny rano Jesosy. Tsy alakazakazaka. Tsy alakandeha. Ateno miteny aminay. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Manadio ny tongotra. Manadio ny tongotra. Manasa ny tongotra. Ny rano Jesosy. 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 Manadio ny tongotra. Manasa ny tongotra. Manasa ny tongotra. Manasa ny tongotra. Ny rano Jesosy. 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 Manadio ny tongotra. Manadio ny tongotra. Ny rano Jesosy. Ny rano reriany Jesosy ny manadio. Ny rano reriany Jesosy ny manadio. Ny rano reriany Jesosy ny manafaka. Ny rano reriany Jesosy ny manasitrana. Karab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 a. Yerararararararabosh. Mabababababababas. Rano Jesosy. Ny rano masina. Ny rano masina. Manadio anay. Manasa ny tongotray. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Manadio. Manasa ny tongotray. Halleluja. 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 Sesombrano Jesosy. Sesombrano Jesosy. Sesombrano Jesosy ny tenako. Sesombrano Jesosy ny tenako. Sesombrano Jesosy. Halleluja. Halleluja. Amen, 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 amen. Amizao fotoana zao tsika hisotro ny rano Jesosy. Sotroiny rano Jesosy. Zay tondra fanadiovana ny tenantsika ry havana. Ny sakafo rehetra ny hoanitsika tamin'ny alalan'ny nofy. Na amin'ny alalan'ny fizika mana ny sakafo ny vidintsika azy. Tsy fantatsika ny avoto mana tamin'ny sorse ao anatin'izany. Halleluja. Ka mila tsika misotro ny rano Jesosy. Andevina ny sakafo rehetra zay tsy avy amin'izao tafiditra ny anantsika. Anala ny loto rehetra, ny semence, ny pisy, ny kody apetrany ireo anatintsika ka afahan'izy ireo miditra minitra segonda amin'ny vatantsika io. Ny rano Jesosy sotrotsika. Anafahany Jesosy atsika. Anafahany le kody ao anatintsika. Halleluja. Sotroiny rano Jesosy. Sotroiny rano Jesosy. Manana hery ianao. Tanjaka ianao. Halleluja. Mahareta isotro ny rano Jesosy. Jesosy. Misotro ny rano zay. Misotro ny rano zay Jesosy. Misotro ny rano zay Jesosy. Vatsapanay be fahetony rano. Ry havana. Rano sorse mpamosavy lazaina teo dia misotro ny ran'olona. Tsika tsy ran'olona tsy sotrotsika, tsy rano biby tsy sotrotsika, fa rano Jesosy Kristy tompo velona avy Nazareta. Ny rano Jesosy Kristy velona no sotrotsika. Ka rehefa sotrotsika io rano Jesosy John toko 9 manambara zay raha tsy diso. Any amin'ny famparany any vaky ao 59-55 manambara an'izay 56. Zay misotro ny rako izy Jesosy dia tondra fiainana ho azy zany. Fiainana ho atsika ny rano Jesosy. Ka mitsangana ianao
aza matory mitsangana sotroiny rano Jesosy fafanafana anao zany délivrance anao zany sotroiny rano Jesosy tsy mila nizanizy ianao tsy mila tananizanizy ianao fa Jesosy mihitsy anafaka hanombotra ny sakafo rehetra tafiditra ao anatinao hanala ny sakafo ny avoto rehetra ny rano Jesosy ry havana mahery ny rano Jesosy ny tena fisotro kariabase karabababa fisotro ny rano sa Jesosy ny rano Jesosy sotoko ny rano Jesosy sotoko ny rano Jesosy sotoko ny rano Jesosy sotoko ny rano Jesosy ny rano Jesosy sotoko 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 ny rano Jesosy ny rano Jesosy sotoko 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 ny rano Jesosy ny rano Jesosy sotoko ny rano Jesosy ny rano Jesosy ny rano Jesosy sotoko ny rano Jesosy sotoko ny rano Jesosy haleluya sotoko ny rano Jesosy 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 anadio ny tenako anala ny sakafo rehetra tafiditra ato anatiko ny rano Jesosy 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 sotoko ny rano Jesosy sotoko ny rano Jesosy sotoko ny rano Jesosy manala ny loto rehetra zay sakafo nampidirin'izy ireo anatiko a Jesosy ka maloto ny rano Jesosy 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 sotoko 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 ny rano Jesosy ny rano Jesosy sotoko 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 ny rano Jesosy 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 sotoko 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 ny rano Jesosy anala ny aresina anala ny sakafo tsy izy rehetra yariababababa sotoko ny rano Jesosy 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 fa ulafaka anao Jesosy ulafaka anao tsavoteny izy rotony anao sotoko ny rano Jesosy hanala ny avoto mareta hanala ny sakafo rehetra tafiditra any anatinao sotoko ny rano Jesosy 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 karia baba oria baba stia kari basira baba sotoko ny rano tata ya sira baba kera da Pato Sati Basati Pato Sati Malibere Yahweh
Sois révolté, priez, demande les sorts de l'agneau. Bois-les. Je bois le sang de Jésus. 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 Jésus m'a libéré. Je bois le sang de Jésus. Il y a plus de condamnation. Il y a plus de condamnation. Je bois le sang de l'agneau. Je bois le sang de Jésus. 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 Mon âme boit le sang de Jésus. Mon âme boit le sang de Jésus. Mon âme boit le sang de Jésus. Je bois le sang de Jésus. Je bois le sang de Jésus. Je bois le sang de Jésus. Kera baba baba baba. Oria baba baba. Je bois le sang. Je bois le sang, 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 mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, je bois le sang, surtout que dans notre sauce, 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 surtout que dans notre sauce. Surtout que dans tes sauces, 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 hana tioni fanako, hana tioni fatako, nyana tentole greteretan, ilan tes sauces, mana tioni tongto, hatanam tolan, hatanam seno, nilan tes sauces, surtout que dans tes sauces, mitam feuko, am tendako, am pumongo, hana tinkiko, nyam ventre, nyane me testan. Il en tes sauces, surtout dans tes sauces, surtout dans tes sauces. Maya tu ni tano, ni fera tano, ni tonto. Il en tes sauces, Hanam la mosco, hanam talantamusna. Yala na visano nereta, surtout dans tes sauces, karia baba. Surtout dans tes sauces, surtout dans tes sauces, surtout dans tes sauces, surtout dans tes sauces. Surtout que dans tes sauces, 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 les races à la côte, les races tes sauces, surtout que dans nos dados, surtout que dans tes sauces, je bois le sang, je bois le sang, je bois le sang, je bois le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, je bois le sang, je bois le sang, mon âme boit le sang, mon âme boit le sang, je bois le sang, je bois le sang, je bois le sang, je bois le sang, mon âme boit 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 le sang, je bois le sang de l'agneau, il en tes sauces, surtout que dans notre sauce, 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 à tout dans notre sauce, yaba, surtout, alwani tam délivrance, milama tiltika, mbachapa ngasa tala tika, alwani ndwa tikazi, hallelujah. Surtout que dans notre sauce, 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 surtout que dans notre dado, surtout que dans notre sauce, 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 surtout que dans notre dado, surtout que dans notre sauce, il a notre sauce, surtout que dans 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 notre sauce, la race à la côte, la race à la côte, la race à la côte, surtout que race à la côte. Dans notre sauce, surtout que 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 dans notre
Stukurano Jesus, Sutugurano Jesus, Sutugurano Jesus, Sutugurano Jesus, Sutugurano Jesus, Sutugurano Dado, Sutugurano Jesus, Sutugurano Jesus, Sutugurano Dada Malalo, Oya Baba. Oya Basia Keria Basia Baba. Oya Baba Tsuri Amara Sutuya Muteron Fanada. Tufata Chona is on Fanada of Tozo. Balloon Ransana Kuj. The social African fanatic. Tutugurano Tesoso. Tutugurano Tesoso. Caria Bashkara Bakara Bashkara Bakara Bashkara. Oh, you must get a Baskara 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 Baskara. Tutugurano Tesoso. Sutugurano Tesoso. Sutugurano Tesoso. Sutugurano Tesoso. Mi fa tua dem Jesus litero. Mi fa tua dem deno. Mi fa tua witano. Witano. Fa yitna. Yitna rane na tiwano. Tabano mitu sutu rane na kurira de ratero. Sutugurano Tesoso. Sutugurano Sarakoti. Sutugurano Jesus. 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 Didira le pakarfa falwa. Abela le sakafu. Abela le sakafu. Sutugurano Jesus. Baduru badevla sakafu tizreja. Irano sutugurano. Irano sutugo. Irano sutugo. Sutugurano Jesus. Sutugurano Jesus. Yo era baba. Sutugurano Jesus. Sutugurano. Sutugurano Jesus. Sutugurano Jesus. Sutugurano Jesus. Sutugurano Jesus. Sutugurano Jesus. Oh, que maçome, Senhor. Sutugurano Dado. Sutugurano Dado. Ari oskerba. Sutugurano Jesus. Yo oskerba. Sutugurano Jesus. Sutugurano Dado. Ay, ari oskerba. Baba. Ay, talawa Jesus lava. Talawa Jesus bobo fanatic. Bobo sura tone bukan pena narasi. Bisa tika na fama kan. Kenara tika. Seu livro deve. Chora kun bukan pena na. Padra Jesus. Numa papa na naratika na bukan pena citariamana. Armamento casare na bukan pena na mata. Papa, j'ai boit ton sang, Seigneur Jésus. J'ai boit ton sang, Jésus. J'ai boit ton sang, Yahweh. Je ne sais pas comment je dis, maman, mais j'ai boit ton sang. J'ai boit ton sang, maman. Délivre-moi de tous mes péchés, Seigneur. J'ai boit ton sang, Jésus. Ton sang, papa, ton sang, je bois. Sutugurano Jesus. Sutugurano Jesus. Sutugurano Jesus. Sutugurano. Mon âme boit le sang de Jésus. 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 Sutugurano Jesus. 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 Caria bobo, segere maskere baba. Sutugurano Jesus. Sutugurano Jesus. Sutugurano Jesus. Sutugurano Jesus. Caria maskere baba. Sutugurano Jesus. Caria maskere baba. Sutugurano Jesus.
Sutukudaro Jesus. Sutukudaro Jesus. Sutukudaro Jesus. Sutukudaro Jesus. Sutukudaro Jesus. Adiari kita makan dah makan dah mati kada makan. Masih sekarang mudara kau mesti ada rumah. Masih kalau makan mesti masih harus belajar kau dah baca. Masih kau dah baca ni masih kalau masih mungkin dah makan masih ada makan ada. Ya kira makan dah mati ada kacau dah bah. Cukup Jesus. Cukup Jesus. Cukup Jesus. Mesti baba. Hari baba. Tutukudaro Jesus, tutukudaro Jesus, tuira Jesus ni amal. Eva yetu fana masna. Tutukudaro Jesus, tutukudaro Jesus, tutukudaro Jesus. Aduma da. Tutukudaro Jesus, tutukudaro Jesus. Makan ya Yesus kuda bayar sama sigur kamadu pada bakar bos kamu kuda ba ya kuda bakir kuda hari kuda bakar bos kamu kuda baiko basir mama itu kuda ada Yesus kata mata bakar ya karya masya karya mama karya dia Shebuaresa Leso Tukura Jesus, banana sakafu, isakafu mispui sunareja. Tukura Jesus, tukura Jesus, tukura Jesus, tukura Jesus, tukura Jesus, tukura Jesus, tukura riaba baba. Chesse, Shebuaresa, continue, boire le sang, continue boire le sang. Il est là, mais continue boire le sang. Il a dit continue boire le sang, continue boire le sang. Je bois le sang, mon homme boit le sang, mon homme boit le sang, je bois le sang, des sangs de Jésus qui m'a racheté. Je bois le sang, surtout que dans Jésus, qui a dit Hiro masih berakhir kota barin. Cukup aja Hiro dia barin. Hiro kota barin kota makan jama ya masker baba. Cukup aja Jesus. Wah, essa será deliverance. Absoluta Jesus será. Fana ousade. Cukup aja Jesus. Sucura Jesus.
Kota baba. Mais je ne peux plus les porter plus longtemps. Je te connais Jésus. Je te connais Jésus. Bois les sangs de Jésus. Jésus nous tape. Je te connais Jésus. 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 Il a dans Jésus. Il a dans Jésus surtout. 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 Je te connais Jésus. Je te connais Jésus. Surtout il faut aller voir ça pendant mitani la tête dans Jésus. Ça pendant God mushkil malade. Je te connais dans Jésus. Je te papa. Je te connais Jésus. Il est là. Il est là, le Saint-Esprit. Mais bois, continue à boire le sang. Continue à boire le sang. Il va te visiter. Il va te nettoyer le sang de l'agneau. Je bois le sang. Je bois le sang. On en boit le sang. Je te connais Jésus. Je te connais Jésus. Je te connais Jésus. Je te connais dans Jésus. Je te connais dans Jésus. Je te connais dans Jésus. Je te connais Jésus. Je te connais Jésus. Je te connais Jésus. Je te connais. Il y a les vents de Saint-Esprit. Il y a les vents de Saint-Esprit. Il boit le sang. Il fait boire le sang. Cet vent fait boire le sang. Je bois le sang. Je bois le sang de Jésus. Je bois le sang de Jésus. Je bois le sang de Jésus. Mitenere no sutuku ni rante sose. Manu kamtia ndondwani tiwe no. Fwana sakavreta pinana na rewana ya unatenufi. Mitenena miteno. Mitenena miti. Tias na ropesa ina tuna beba msutu ndanje sose. Stuku ndanje sose. Sutuku ndanje sose. Stuku ndanje sose. Baba. Je bois le sang de l'agneau, je bois le sang de Jésus, le sang qui me transforme, le sang qui me lave, qui me respire, c'est le sang de Jésus, c'est le sang de l'agneau qui me transforme, qui me nettoie, qui me lave, le sang de Jésus. Bois le nom de Jésus. Bois le sang de Jésus. Je bois le sang de Jésus. Je bois le sang de Jésus. Je bois le sang de Jésus. Mon âme boit le sang. Mon âme boit le sang. Shera baba. Shekara baba. Ni fanano sebo fatan one. Ni rante sosti sakanisiro. Ti sakanisiro. So tuni rante sosti. Hana fante sosti fanano. Ni rante sosti. Rante sos, hirante sos, sochugo ni rante sos, Cristo tu fe la fera sareta, sochugo na rante sos, sochugo na rante sos, garia mosheke de baba, sochugo na rante sos, karararararara, sochugo na rante sos, sochugo na rante sos, garia baba. Quand tu bois le sang de Jésus, c'est l'honneur de Jésus-Christ. C'est l'honneur de Jésus-Christ. Oh, l'honneur, notre papa. C'est que le baba. Je bois le sang. Je bois le sang. Ton sang, Jésus, ton sang, je bois. Je bois ton sang, baba. Mon envoie le sang, c'est l'honneur de la croix. Bois le sang, je bois le sang de Jésus, je bois le sang de Jésus, je bois le sang de l'agneau, je bois le sang, je bois le sang, je bois le sang, je bois le sang de l'agneau, le sang de Jésus, je bois le sang qui m'a délivré, le sang qui m'a délivré, il en tesos manafaga, il en tesos manurtoro, ni sa kafte Israël.
Sutukuraro Jesus, Karios Kira Baba. Sutukuraro Jesus. Shararabo. Who laugh again over street at Jesus. Who laugh again now. Tanana devil fire faratuni. Tanana ni source fire faratuni. Suturan Jesus Yabana. Suturan Sutukuraro Jesus. Sutukuraro Jesus. Car Jésus délivré par ton sang. Jésus délivré par ton sang, Jésus. Je bois le sang de Jésus. Je bois le sang de Jésus. Mon âme boit le sang de Jésus. Car il m'a libéré. Je bois le sang. Je bois le sang. Mon âme boit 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 le sang. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Je bois le sang. Mon âme boit le sang. Je bois le sang. Je bois le sang. Je bois le sang. Je bois le sang. Surtout que dans l'autre sauce. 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 Il y a pris le condamnation. Même les sorciers, ils ne peuvent pas te condamner. Même les démons, ils ne peuvent pas te condamner. Quand il a racheté par le sang de Jésus. Je bois le sang. Mon âme boit le sang. Mon âme boit le sang. Mon âme boit le sang. Je bois le sang. Je bois le sang. Surtout qu'on a des sauces. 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 Hier ya bobo bobo. Surtout qu'on a des sauces. Surtout qu'on a des sauces. Surtout qu'on a des sauces. Je bois le sang. Je bois le sang. Je bois le sang. Il a payé les prix sur la croix. Notre Jésus-Christ. Je bois le sang. Bois le sang. Il va te délivrer. Surtout qu'on a des sauces. Tukudado tesoso. Anafa kanayeno. Tukudado tesoso. Anafa katika tesoso. Hame futu mareta. Basu tuini rani. Sutuini rani. Hallelujah. Tukudado tesoso. Tukudado tesoso. Tukudado tesoso. Tukudado tadabalalo. Tukudado tesoso. Tukudado tesoso. Kuria baskere baba. Tukudado tesoso. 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 Baba, il y a la gloire. Il a la gloire des saints, l'esprit de sang ici. Bois le sang. Bois le sang. Ça va descendre chez toi aussi. Je bois le sang. Mon âme boit le sang. Surtout qu'on a des sauces. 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 Il y a plus de condamnation. Non, il y a plus de condamnation. Surtout qu'on a notre sauce. Surtout qu'on a notre sauce. Surtout qu'on a notre sauce quand tu as payé. Tu m'as payé. Tu m'as payé, papa, ton sang. Surtout qu'on a notre. Surtout qu'on a notre. Surtout qu'on a notre. Yahweh. Surtout qu'on a notre. Surtout qu'on a notre Jésus. Yeshua Massia. Surtout qu'on a notre. Surtout qu'on a notre. Surtout qu'on a notre. Surtout qu'on a notre sauce.
ulafaka sugura Jesus. Yara sakabreta. Yara sakabreta the victoratko. Sugura Jesus. Sugura Jesus. Sugura Jesus. Sugura Jesus. Tu vas sentir les jets. Tu vas sentir les jets. Tu vas sentir les jets. Quand le sang coule. Il coule dans ton corps. Il coule tout dans ton corps, dans ton os. Le sang de Jésus. Je bois. Il te sanctifie, il te purifie, il te lavé par son sang. Je bois le sang. Sugurara Jesus. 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 Hallelujah. Hallelujah. So Jesus. Sota Jesus tiga. Abze stutka raze. Azortozo tiga. Anumbu ni nuftika reyeta. Amnyazi fidalin Jesus. Nyasa nufre yeta. Sem saka na noti andiara kanfana. Hallelujah. Matunga ni nufu na ufona mbaikono. Umbuya mnyazi fidalina zandiavana. Angata unfana masa. Anumbu ni nufu na ureyeta mnyazi fidalina. Hallelujah. Fava katika. Jesus malalo. Umbuya mnyazi fidalina ni nufu na ureyeta. Umbuyu ni nufu na ureyeta Jesus. Kati ni nufu tunantaka. Fana no masina. Crucifie ma chère Seigneur Jésus. Crucifie ma chère si ta croix. Crucifie ma chère. On boit nous créeta. Ça disait de tu mandara kan nous fa mandara kan fana. On boit nous que Jesus. On boit nous fara masino. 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 On boit nous Vitalina, umwini nufko, katini nufu na taka yetu, tini nufu na taka yetu, falfala no basra, umwini nufko, tesosio, umwini nufko, bas Vitalina, ni nufu na sanufreyeta, umbuy tesosio, umbuy na sanufreyeta, crucifie ma sœur, Saint-Esprit, crucifie ma sœur, crucifie ma chair, si la croix, crucifie ma chair, que la chair disparaît, que la mostier, que la baba. Muito croyeta. Farai basno, buenofco, o buenofco farai basno, o buenofco farai basno, o buenas vitalina, o buenofco farai basno, caubate de essa no freeta, o bate no freeta, vai lá falar no ataca yeto, oria baseca ya baba, o buenofco, farai basno, o buenas no freeta, ya no freeta mate, ni nufu frecha tandaka etzuri, fanfarero mas na targeto, ni farero mas no kzai tarkanai, o buene nufu, Jesus amnas vitalina, o buene Jesus, o buene nufnai, e sonia sa no frecha Jesus, e sonia sa no freyeta, satini mi fava kam no iselo, temi fava kam fanais in famarina, o buene sa novo mate Jesus, o buene sa novo, o buene mas vitalina, nyasa no freyeta, o mate no freyeta Jesus, shara baba. Kani nufku yena, ni nufku
nofko yeti. For you know we stand it. You know we stand it. You know we stand it. Mbui nofko. Mbui nofko. Yana visantana na ratreta mnu nofko. Hesor. Hongoto. Mbui masitalino tesoso. Mbui masitalino. Nyasa nofo. Nyasa nofo. Nyasa nofo. Mbui masitalino. Mbui masitalino. Nyasa nofo. Nyasa nofo. Nyasa nofo. Nyasa nofo. Homate. Homate. Hesore. Hesore. Nyala nyasa nofreta. Tesoso. Mbui masitalino. Humbe masitalino for the master. Humbe masitalino tesoso. Humbe masitalino. Kati nuftono antaka. Tini nuftono mandaka. Fanfana masna. Tini nuftono mandaka. Fanfana masna. Humbe tesoso. Humbe masitalino. Humbe masitalino. Humbe masitalino. Humbe masitalino. Humbe masitalino. Humbe masitalino. Nino freto mate. Nino freta angina. Nino freta yete. Nino freto mate. Nino freta angina. Humbe crucifie ma chair baba. Crucifie ma chair. Crucifie ma chair. Crucifie ma chair. Crucifie ma chair. Sur ta croix. Crucifie ma chair. Crucifie ma chair. Crucifie ma chair. Crucifie ma chair. Seigneur Jésus, crucifie ma chair. Crucifie ma chair. Que la chair disparaisse. Que la chair disparaisse. Crucifie ma chair. Crucifie ma chair. Crucifie ma chair. Crucifie ma chair. Oh boy de novko. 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 Yari. Oh ya baba skere baba. Kati nuftu da zaka mnaiti susu. Tini nuftu nwantaka. Fanfana ino. Nifana ino no itarka. Nifana ino no itarka na imanumkizo. Umbuite susu. Umbuite susu basfitalino. Inufu na ireyeta. Kati ninufu na zaket fanfana masra. Hallelujah. Hallelujah. Solta fare basso. Solta Jesus. Hallelujah. Amen, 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 amen. I'm so tozotiga. Angata kan fana masana. Amenotik. Angata kan fana masana tika. Amenotika yetu. Idna yetu amenotika trera yafi. Bashkira bakara bashkar bakara. If a tapano sad from an act can find a masna. If a tapano sad la tera ni vava canoto ni fantuka. Et un fan a masna. Sharararararara. Milan fanai masana tiga. Milan fanai masana tiga natka tiga. Fanai masno midina. Midina fanai masno. Antu yidnan fanai masnam softoso. Antu yidnan fanai masnam softoso. Midina fanai masna menonai. Midina fanai masno. Yeah, Papa. Yes, desperate. Avi fanai masno midina. Oh, yabaskira baba. Midina fanai masno menonai. Tu fizeta cantamianto un pianata. Ni rifta al fufu tapana isadi. Farai masno visitino. Farai masno ramplino via Saint-Esprit. Antuin farai masna. Antuyitna. Antuya natkatika. Mitina farai masno. Mitina farai masno. Mitina farai masno. Mitina farai masno. Mitina meronai. Mitina meronai. Mitina meronai. Farai masno mitina. Farai masno mitina. Farai masno marachea. Farai masno mamenu. Farai masno afi. Farai masno Milano sai. Mitina farai masno. Toi qui es l'esprit de révélation. L'esprit de Dieu tout puissant. Viens me remplir.
Saint-Esprit, fais-nous faire maintenant, fais-nous que ta gloire descende ici, que ta gloire descende ici. Saint-Esprit, viens nous souffle, viens nous souffle, viens nous souffle, viens nous remplir, viens nous remplir, viens papa, viens Saint-Esprit, nous avons besoin de toi, nous avons besoin de toi, viens Saint-Esprit, souffle-nous, souffle sur nous, souffle sur nous, Saint-Esprit, que ta gloire descend, que ta gloire descend, que ta gloire descend, souffle sur nous, souffle sur nous, Koria baba baba, souffle-nous Saint-Esprit, nous avons besoin de toi Saint-Esprit. J'ai besoin de toi Saint-Esprit, descends parmi nous, descends parmi nous, descends parmi nous, descends parmi nous, viens Saint-Esprit, viens Saint-Esprit, viens Saint-Esprit, viens Saint-Esprit, viens nous remplir, viens nous remplir, remplis-nous, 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 viens Saint-Esprit, viens mes fils Saint-Esprit, viens au milieu de nous Saint-Esprit, remplis-nous papa, souffle-nous Saint-Esprit, inonde-moi de ta présence, inonde-moi de ta présence, inonde-moi de ta présence, inonde-moi de ta présence, j'ai besoin de toi, j'ai besoin de toi, j'ai besoin de toi, j'ai besoin de toi, viens Saint-Esprit, viens Saint-Esprit, viens Saint-Esprit, viens nous remplir, fais-nous ces palais maintenant, fais-nous ces palais maintenant, fais-nous ces palais maintenant, avivez les maintenant, manatees of ton sang, manatees of ton sang, avivez les maintenant, avivez les maintenant, souffle sur nous, souffle sur nous, souffle sur nous, viens Saint-Esprit, viens Saint-Esprit, viens Saint-Esprit. Souffle sur nous, appelle Saint-Esprit, il va nous remplir, viens Saint-Esprit, avive maintenant, medina manateanai, medina nateanai, medina fane maintenant, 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 medina manateanai, medina manateanai, medina manateanai, medina manateanai, avive maintenant, avive maintenant, Milanose, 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 avive maintenant, mamenuanai, mamenuanai, avive maintenant, avive maintenant, avive maintenant, avive Milanose, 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 avive maintenant, avive maintenant, medina mamenu, medina mamenuanai, medina mamenuanai, medina mamenuanai, fais-nous un ange et fanai masno, fanai masno, fais-nous un ange of tonzo, fais-nous un ange fanai masno, famille anose, milanir nose, milanose fanai masno, manateanai, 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 hallelujah. Fanai masno, milanose, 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 medina fanai masno, medina fanai masno, sois au centre sur nous, sois au centre Saint-Esprit, avive fanai masno, avive fanai masno, manate fanai masno, manate fanai masno, manate fanai masno, manate fanai masno, atewizai, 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 hallelujah, hallelujah. Amen, amen. Angataka ni afunfana imasana tika. Tika na angataka nfafenune. Amzoftozo tika angataka.
Angatakatsika ny afony hidiny eto. Ameno anao afenoy ny afony. Angatao ameno anao. Ameno anao ary rehefa feno ianao dia ny trano misy atsika amin'izay ny trano misy atsika angatatsika ny afony fanahy masina zany ameno ny trano misy atsika satria alohantsika manao délivrance de mila zany feno ny afony fanahy masina manodidina atsika. Amen. Tsika aloha mila feno dia avao ny toerana misy atsika. Alléluia. Mila ny afonao zay fanahy masina. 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 Midina eto ny afonao. Midina eto ny afonao. Ameno anay ny afonao. Ny afonao ameno anay manomboka amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladinay. Fenoy tsirairay ny afony fanahy masina ny tenanao. Ny afony fanahy masina amin'ny fisainako. Ny afony fanahy masina. Embrasse-moi par ton feu Saint-Esprit. Embrasse-moi par ton feu Saint-Esprit. Embrasse-moi par ton feu mes pensées. Ny fisainako. Ny fisainako. Ny fisainako. Ny fisainako. Fenoy ny afonao. Fenoy ny afonao. Fenoy ny afonao ny fisainako. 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 Ny afonao fanahy masina. Ny afonao fanahy masina. Ny afonao fanahy masina. Hidineto ny afonao. Hidineto ny afonao. Hidineto ny afonao. Ny amin'ny tenako. Ny amin'ny fisainako. Ny amin'ny lelako. Ny amin'ny molotro. Midina ny afonao fanahy masina. Midina ny afonao fanahy masina. Midina ny afonao. Ameno anay. Ameno anay. Ameno anay. Ameno anay ny afonao. Ameno anay ny afonao. Ny afony fanahy masina. Ny afony fanahy masina. Amin'izao trano zao. Ny afony fanahy masina. Ny amin'ny tenako. Ny amin'ny lelako. Ny amin'ny masoko. Ny amin'ny sofoko. Ny amin'ny foko. Ny amin'ny tanako. Ny amin'ny tongotro. Ny afonao fanahy masina. Ny afonao fanahy masina. Ny afonao fanahy masina. Ny afonao fanahy masina. Midina ny afonao. Midina ny afonao meno anay. Ny afonao fanahy masina zay endosira ny fahavalo Satana. Ny afonao fanahy masina meno. Ameno ny afonao fanahy masina. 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 Hidineto ny afonao fanahy masina. Hidineto ny afonao fanahy masina. Midina ny afonao meno anay. Tu vas sentir l'effet. Atsapa afenao na amin'ny tananao na amin'ny tongotrao na amin'ny lamosonao. Atsapa afenao. Ny afonao fanahy masina. Hidineto ny afonao. Hidineto ny afonao. Embrasse-moi par ton feu. Embrasse-moi par ton feu. Embrasse-moi par ton feu Saint-Esprit. Saint-Esprit. Embrasse-moi par ton feu. Embrasse-moi par ton feu. Embrasse-moi par ton feu. Saint-Esprit de Dieu. Saint-Esprit de Dieu. Viens, viens, viens me remplir. Remplis-moi ton feu. Remplis-moi ton feu. Remplis-moi par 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 ton feu. Le feu de Saint-Esprit. Le feu de Saint-Esprit. Le feu de Saint-Esprit. Il me remplit. Il me remplit. Il me remplit. Il me remplit. Le feu, le feu, le feu, le feu, le feu. Le feu dévorant. Le feu de Saint-Esprit. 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 Dans mes yeux. Dans ma langue. Dans mes mains. Dans mes pieds. Dans mes oreilles. Dans mes pensées. Dans mon cœur. Le feu. Le feu. Le feu. Le feu. Le feu de Saint-Esprit. Nyaf no fane masno. Nyaf no fane masno. La yaf mandur. La yaf mandur. La yaf manjab. It na yet. It na yet. Amen onai. Amen onai. Amen onai. Nyaf no fane masno. Nyaf no fane masno. Nyaf no fane masno. Nyaf no fane masno. Kira bas. Kira bas. Kira bas. Kira bas. Nyaf no fane masno menonai. Nyaf no fane masno menonai. Kira bas. Kira bas. Kira bas. Nyaf no fane masno menonai.
Nyafuna meno na ifare basno. Manum kam luana ikachare mtuktre. Nyafuna Jesus reda yetu. Nyafuna. Ireda. Ameno na. Nyafun fane masna. Ameno na nyafun fane masna. Ameno na nyafun fane masna. Ameno na nyafun fane masna. Kai baskira. Koria baskira baba. Nyafun fane masna. Nyafun fane masna. Ameno isono nyafun fane masna. Mitira nyafun fane masna. Ameno ne nyafno. Nyafno fane masno. Idna yetu. Nyafno fane masno. Hallelujah. Afaftika mtrantika. Nyafno fane masno. Afafna mzoftonzo. Nyamandidna nay. Nitrano misy anay. Nyafinao fanay masina andidina zao trano zao. Nyafinao fanay masina andidina zao trano zao. Nyafinao fanay masina andidina zao trano zao. Nyafinao fanay masina ny amin'ny toerana rehetra fafazo nyafiny fanay masina. Haleluya. Nyafinao fanay masina am'izao toerana zao. Nyafinao fanay masina am'izao trano zao. Nyafinao fanay masina mandidina zao toerana zao. Nyafinao fanay masina idinety nyafinao fanay masina am'izao trano zao. Nyafinao fanay masina am'izao trano zao. Nyafinao fanay masina nyamrindrina nyamvaravarakely. Nyafinao fanay masina nyamvaravarana nyamvaravarakely nyamplafond nyamny sol. Nyafinao fanay masina nyamtoerana rehetra fatorina chambre na toilette. Nyafiny fanay masina am chambre misy anay toerana misy anay. Nyafiny fanay masina embrasser les feux papa, embrasser les feux cette maison, embrasser par ton feu. Nyafino antidina zao trano zao katuidany fahavalo le fahavalo. Nyafino fanay masina chiari gosh chiara baba yari Oria baskera baba. Hallelujah. Amzoftozotiga angatagatiga ny menaka ny fanay masina no sorany Jesosy atsika. Ny diloile ny fanay masina ameno atsika. Ny diloile ny fanay masina liavana angatao ny diloile ny fanay masina ameno anao manomboka amin'ny lohanao ka hatrany amin'ny faladinao. Hosorany Jesosy ny diloileny anao. Hosorany diloileny Jesosy anao. Jesosy malalo hosorony diloilinao zay. Satria tsy andresy mihitsy zay ny Goliata eo amin'ny fiainanay. Tsy andresy mihitsy zay Jesosy ny homme fort, ny femme fort amin'ny fiainanay. Raha tsy feno ny ositranao zay, raha tsy manana ny ositra zay avy aminao Jesosy. Koa hosoro zay Jesosy, hosoro ny diloilinao. Ny diloilinao nositranay. Hosoro ny diloilinao zay fanay masina. Hosoro ny diloilinao fanay masina. Hosoro ny diloilinao fanay masina. La diloilinao meno. Fanay masina. Idneto. Ny diloilinao fanay masina. La diloilinao fanay masina. Ameno anay. Anositra anay nao Jesosy. Anositra anay diloilo vaovao enao.
Kofendo isaigari baskera baba. Sukafu ntanano. Ya tui ni mena kantiluira sura Jesus luado. Di luatika trara yav. Jesus yo. Au kantiluira nustrara. Itiluira Jesus yo. La tiluira farano masna. Kiore baskera baba. Usuru dililo se fare basno. Usuru dililo se fare basno. Usuru dililo se fare basno. Itneto dililo nustrara baskera baba. Oh yeah. La dililo fare basno. La dililo nustrara. La dililo nustrara. La dililo fare basna. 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 Hanustra luarai. Usuru dililo se fare basno. La dililo bayer. La dililo basna. La dililo fare basno. Usuru sai. Takara sura na tua vida, Jesus. Takara sura no paro pro faire. Usuru dililo se. Sakeriaba. Sakeriaba stekare baba. Oya bastekare baba. Oya baba. Yarkarabaste kareba. Yaraba baba. Dililo fare basta do starai. Sois concentré pour que Jésus te win, il te win, a nous stano de sose, famille am concentré tareno, a nous suran de sose ni diluiram luatika yo, a nous suran diluira fatika yadi, a vatika Jason fa vatika, usuru dilulo se fare masno, win moi papa, win moi ton huile, wine-moi ton huile. Où sont nos chauves fane masno? Où sont nos tuiles là? Yerra baba. Où sont nos tuiles là? Lua kute soso. Où sont nos tuiles là? Raba ushker bakal goda bakal. Usoro dele não fará basta. Usoro dele não fará basta. Adustara til vil fofo no. Til vil nerno. Til vil merakano. Til dustara vosti kare yetur fará basta. Adusta tika ize. Ervovo. De wosta dilil. Adustara bastia kodama. Makari otama baba. Yeria baskiva. Makari bostiki kodama. Makarabastiko baba. Idilil fare masna yetu. Idilil fare masna yetu. Idilil fare masna nustra tsara yafe. Adustra dilil lo yero te sosa tsara yafe. Adustra dilil lo. Aren be sabata warai. Dele sabata fararai. Raba kerba shekara baba. Usuru dilil lo sai. Usuru dilil dato. Idilil fare masna. Adus charo. Atapero ma face at abiuluano yo. Sakaraba baba. Je sens la tête qui est lourde. Ça la ma face at abiuluano yo. Itu pour douce statique. Matsapa ma face at abiuluano yo. Ari mascara. C'est ça l'onction. De l'Esprit de Dieu. L'onction de l'Esprit de Dieu. Descends parmi nous. Descends, papa. Ton huile fraîche. Descends dans ma tête. Argoda Bakaribo, Alléluia. Merci Saint-Esprit. Merci pour ton huile.
ton huile bewenda, ton huile bewenda, bewenda, bewenda. Il yarkuda bakoya masega, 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 baba. Itili nova na basra berore, itili nova na basra berore, itili nova na basra berore, itili nova berore. Oh, dear God, itili nova berore, vale baso, gario masaka de mara, yeria masega, masega, masega roa. Ya baba hamen fiatina watika zisoso, raisun fiatina ze vosuro to befesiada tukfaenda. Ni fiatina dete ze volazo befesiada tukfaenda. Baireza, farei faireza da. Sikin fama rida na valarario. Hallelujah. Les casques de sali, o fiaruvado. O fiaruvado, dia di tenda temat, e sabato farai, dia tenda temat, e sabato mezzo societico, dia le tenda temat, o scambiati, a già tarratara, a giudare a sua devosirrit. Shara ba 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 ba. Raisre Jesus al fiatina dentro de volazo bebe sera do faenda. Raisre fiatina dentro Jesus. Sharia baba ba. Nyaka di bostikar wa shaker baba ba. Yargo da baba baba ba seko ya basero. Yargo ba seko ya baseko ya bashiker bas. Mama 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 mama. Les faits là. Les faits là. L'effet de l'Esprit de Dieu, il te ouène, il te ouène. Maintenant on va debout, Alléluia. Saute fare masno, saute de socio, miustero, saute miustero fare lo basta, saute miustero fare masno, saute miustero fare masno, chiaro boshekar bosh. Alléluia. Adultera tika yazo Jesus aduso fera tika lua. Bayera Jesus yara ke yadem tik. Atsu Jesus aduso feralo. Atsu Jesus ataka feralo of tozo. Atsu izantaka. Faratizo badzaka. Ratizo tarka. Tiavaka detik. Kayanto Jesus tik. Yanto Jesus apaduso za feratik. Jesus malalo. A vida soso mazakati alatrai. A vida soso mazakara trai. A vida soso mazakati alatrai. Ada causa de soso. Ada causa de soso. A vida soso mazaka. A vida soso mazaka. Mazaka ya no de soso tonatgo. Mazaka de soso yara kaya jamkeno. Yara kam kwamel favalgo. De soso. A vida soso. A vida soso. Viens papa. Viens dans mon âme, dans mon esprit, dans mon corps. Viens, Seigneur Jésus, à vie de soso, à vie de soso, à vie de soso. Mandaka de soso, mandaka de soso, mandaka donatko de soso, mandaka de soso tianatko, mandaka de soso tianatko, hanja causa de soso, hanja causa de soso, hanja causa de soso, hanja causa de soso, hanja causa de soso. Kai no yad yara kamnai, ya no yad yara kamnai. Jésus. Merci Seigneur. Ya tiara comme de Jesus. Hams of tonjo tiga. Androka tiga. Ni devulreyeta. Zeta fidra natini ufutika yo. Niasa ni fam savina reta fidra natini ufutika. Uravatika mnenaran Jesus. E surya wanatinao zany. Unguto ao anatinao zany satria fanomenania sy ny fahefana sasanao. Anongotra, anjera, androdana, andrava ny asan'ny devoly sy ny firongany rehetra. Koa mitsangana ianao amin'izao fotoana izao, mitsangana mierinao. Eso, ongoto, arodano, ravao, zay rehetra tafiditra anatin'io fonao io. Tsisy ananany devoly fahefana toy ny fonao. Halleluja.
Iala ny fahatezerana rehetra, ny avinavy fiatsaram-belatsy. Halleluja. Rao amin'ny anaran'i Jesosy tsy hanjaka amin'ny fiainanao, tsy hanjaka amin'ny fona amin'ny fisainanao, amin'ny leranao. Halleluja. Samiadika ao amin'ny fanahintsika. Jesosy malalo. Etra Jesosy dia andravarava ny asan'ny Satana sy ny forongany rehetra Jesosy. Ny amin'ny alalan'ny toetrako Jesosy malalo. Ny amin'ny foko indrindrandrindra Jesosy. Ny fo mora tezitra, mora tafitohina. Ny toetra Jesosy tsy mifanaraka amin'ny sitraponao rehetra. Esorina, ongoto, toro amin'ny ranao Jesosy. Toro amin'ny afinao Jesosy. Toro amin'ny afinao Jesosy. Harodana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tovelona Nazareta. Harodana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tovelona Nazareta. Mirodana, mirodana, mirodana. Miala ato anatiko. Ny toetra ratsy rehetra, ny fialonana, fiatsaram-belatsy, havinavina, friariana, fatezerana amin'ny anaran'i Jesosy. Harodana, harodana, haravanay, harodana, hatsibina andavakinelo, hatsibina andavakinelo. Tsy manakely, ny asan'ny famosavina rehetra, mitondra lolopo, mitondra fankalanana anatinay. Roana amin'ny anaran'i Jesosy, roana amin'ny anaran'i Jesosy, roana amin'ny anaran'i Jesosy, roana amin'ny anaran'i Jesosy. Hany andavakinelo, hany andavakinelo, hany andavakinelo, hany anjara toeran'isanao. Tsy manam-pahefana amin'ny aton'ny fokotsony ianareo. Tsy manam-pahefana amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy manam-pahefana amin'ny fisainako. Miala, miongotra, miala amin'ny lelako, miala, esoriny devil ny langa rehetra tapatapao, rantsaratsano amin'ny sabatra maheran'i Jesosy Kristy tovelona Nazareta. Sharabababababa. I devoliny ny langa rehetra. Miala, miongotra ato anatin'ny lelako. Miala ny devoliny fiatsaram-belatsy amin'ny lelako io. Ny kolokolo rehetra, ny langa ny fiatsaram-belatsy. Dafa tena amin'ny lelako io, friariana, teny tsy avy amin'ny Jesosy rehetra. Ravana amin'ny anaran'i Jesosy. Harodana, miala, tapana amin'ny anaran'i Jesosy. Tapana amin'ny sabatra maheran'i Jesosy Kristy tovelona Nazareta. Rava ny asanareo. Rava ny avotoma rehetra ataonareo. Torana amin'ny ran'i Jesosy. Torana amin'ny ran'i Jesosy. Torana amin'ny ran'i Jesosy. Mitsangana ianao. Ravao. Tsy anakely aminao. Tsy anao mitsy no ampiasainy. Satria anao efa tempol'ny fanahy masina. Satria anao efa zanak'Andriamanitra. Tsy manakely amiko hoe. Tsy anananareo fahefana. Mila miteny mitsy ianao. Mila miteny ho en'izy ireo. Satria izy ireo miteny koa rehefa hiamvote atsika. Miteny izy ireo. Ny teny dia misy hery avy amin'ny teny io. Halleluja. Misy afo amin'ny teny alohan'ny ny vavantsika io. Izy ireo koa mampiasa ny tenin'izy ireo dia ampiasain'izy ireo koa io amin'ny afo. Kanefa kosa ny afon'i Jesosy dia mahery. Ka hofanantsika ny teny rehetra ny tenen'izy ireo amin'ny fiainantsika io. Hofanantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Horavatsika amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy anakely amintsika ny avoto mamparle les paroles, les malédictions ils ont parlé. Alléluia. Jesosy malalo. Ny teny rehetra ny tenen'izy ireo Jesosy manohitra ny fiainanay, mahatonga ny fiainanay tsy anjarinjary, mahatonga ny fiainanay misy olana foana, problema foana amin'ny anaran'i Jesosy. Ravana izany teny zany, ravana izany teny zany, ravana izany teny zany, ravana izany teny zany. Rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava ny teny rehetra ny tenen'ireo, malédiction rehetra tenen'ireo, ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy sambina amin'ny fiainako, tsy sambina amin'ny fiainako. Harodako amin'ny anaran'i Jesosy, harodako amin'ny anaran'i Jesosy, harodako amin'ny anaran'i Jesosy. Ny teny malédiction rehetra ny tenen'izy ireo. Sharabababababababa. Rava ny asanareo rehetra zay rehetra ny teneninareo amin'ny fiainako. Saretoriny vers vous au nom de Jésus. Miverina any aminareo zay rehetra ny teneninareo. Miverina any aminareo zay rehetra ny teneninareo. Tsisy ambena, tsisy manakely amin'ny fiainako. Rava ny asanareo rehetra. Rava frongana etanareo. Harodana amin'ny anaran'i Jesosy. Harodana amin'ny anaran'i Jesosy. Harodana amin'ny anaran'i Jesosy. Ny teny lainga rehetra, ny teny fanizona rehetra. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Tous les paroles malédiction. C'est l'année le nom de Jésus. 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 C'est l'année tous les paroles de malédiction. C'est l'année le nom puissant de Jésus. Sans effet dans ma vie. Sans effet dans ma vie. Sans effet dans ma vie. J'ai l'année là. J'ai l'année là. Au nom de Jésus. Sharababababa. Alléluia. Alléluia. Nous avons ni sorcier rehetra. On va cibler ny sorcier. Cibler vatsika ny sorcier. Ny mpamosavy rehetra.
na avia izy na avia izany tany misy azy satria ny tany rehetra dia misy an'izy ireo ary afaka mandeha izy ireo na iza na iza toerana Madagasikara ika tsy andeha aty afaka manidina izy na aty 5 minutes 10 minutes dia efa tonga. Halleluja. Ka ny avion rehetra ampiasaina izy ireo ny dinan'izy ireo amin'izao alina izao ora vatsika miafo ny fanahy masina miafo ny fanahy masina andravarava androdana ka irodana milavo avy eny amin'ny avion izay itengenan'izy ireo hitantsika fa misy taona reny mpamosavy reny misy tratra maraina misy izy reny satria menady amin'ny trano misy kristianina izy reny trano kristiana misy mivavaka feno afo ka nandalo reny dia milatsaka avy eny amin'ny avion izy ireo tsy sa izy ireo mandalo ny tranontsika rehefa feno ny afo ny fanahy masina. Halleluja. Amen. Ka ny avion rehetra izay tengeran'izy ireo satria amin'izao ora izao izy ireo manomboka miasa manomboka 12 heures jusqu'à 4 heures du matin. Halleluja. Amin'io no mila combat spirituel. Amen. Ka amin'izao fotoan'izao naiza misy an'izy ireo manidina. Halleluja. Anafika atsika na ny ankona atsika arodano amin'ny anaran'i Jesosy antsoy ny afo ny fanahy masina androdana ny avion ampiasain'izy ireo. Hitantsika le témoignage teo hoe ny inona moa tiany ampiasainy reny sarina le avy eny anaty ranomasina misy ataontsika haingotrano reny kolkitiny anazy fa tsy haiko ny anarany teny gasy ina nga tsy tadidiko akoran-dranomasina saotra fanahy masina akoran-dranomasina reny. Halleluja. Zay fa azoko azy. Amen. Haroda atsika ny avion rehetra ampiasain'izy ireo na io kofafa na io inona ampiasainy. Halleluja. Ny anaran'i Jesosy la iafo androdana andrava ary hitana hiala avy eny amin'ny avion tengenan'izy ireo ho tratra ny maraina. Halleluja. Ka ho hitan'izy ireo la iafo ny Jesosy Kristy tompo itafahoana amin'izany izy ireo. Halleluja. Jesosy malaro nyafonao le mantoro sharabababa nyafonao le yafo ambony nyafo rehetra Jesosy eo nyafonao androdana ny avion izy ireo izay manidina amin'izao ora sy fotoana izao ny avion izanao van'izy ireo mission amin'izao fotoana izao raha manatona anay na nyankona anay nyafonao mandoro ny avion ampiasain'izy ireo nyafonao mandoro ny avion ampiasain'izy ireo karabase karabababababasierararara hera bababababa nyafo ny fanahy masina mantoro ny avion ampiasainareo nyafo ny fanahy masina naiza ny tinanareo raha manodidina zao toerana zao ny riafo ny fanahy masina mandrodana isanareo mandrodana avionareo rava potika miafo ny fanahy masina kera baseke ya baba Hera baseke ariabasia karababa. Mararara bosia kariabasia. Les feux maintenant. On va envoyer les feux. Nyafo ny fanahy masina amin'izao fotoan'izao. Alefa atsika any amin'ny toerana misy an'izy ireo. Any amin'ny camp misy an'izy ireo. Manomboka amin'ny reine an'izy ireo. Ny roi an'izy ireo. Satria misy reine izy ireo. Misy roi izy ireo. Riavana. Entsika ny azavainy tao mbola tsy nazava hoe misy reine an'izy ireo. Tsy haiko nanazava zay izy teo. Misy reine mpanjaka an'izy ireo. Halleluja. De mihinana rano misotro rano de mihinana le nofon'le olona de le tôlan'le olona amboaran'izy ireo seza. Ohatra anisan'izay ny fijombola teo. Halleluja. Arodantsika io reine an'izy ireo. Arodantsika hiditra any amin'ny camp izy ireo. Nanazava ihany koa izy le organisation des sorciers izay ivorian'izy ireo maneran-tany. Mifankalala izy ireo. Mifankafantatra. Halleluja. Tsika kristiana tsy mifankalala miady lava. Tsy mahay mifankaty. Fa reo miray saina. Kanefa kosa na miray saina reo miady lava. Miady foana koa reo. Mifamono. Tsisy fankatiavana. Satria nany Jesosy ara niteny an'izay ao anatin'ny Baiboly. Hoe ny trano izy raha anjakan'ny devoly de misy ady foana ao. Halleluja. Ka tsika tsy hitovy amin'izy ireo. Fa ireo de miray réunion. Mifankalala raha fa andehanao ratsy izy ireo miray. Halleluja.
raha anapotika olona anankiray izy ireo na olona roa na olona tafinzy ireo miray izy ireo. Halleluja. Ka zay koa mila iraisantsika sainantsika kristiana. Fa rehefa tsika miray tsika manao combat spirituel afo any amin'ny ténèbres. Halleluja. Jesosy malalo. Eto Jesosy dia hitrany amin'ny camp. Any amin'ny camp izy ireo Jesosy. Any amin'ny toerana misy izy ireo Jesosy malalo. Any amin'ny camp misy izy ireo. Androdanana ny reina ny roany izy ireo Jesosy malalo. Dia mangataka ny hery ny afinao zay. Le afinao Jesosy. Les feux dévorants, Seigneur Jésus. Les feux dévorants. Les renverse les chaises. Les renverse les hôtels. Renverse au nom de Jésus. Les bris, les bas, les feux de Saint-Esprit. Maya mnyafno Jesús. Maya mnyafno ni seza nruani ziro. Ni seza nrenna ni ziro. Hanem twera ni fureni ziro. Hanem kani ziro Jesús. Nesa mis kani ziro zoftoso. Mirai manot komba. Handudu hamoni fiana narapanana. Haroda namnera Jesús. Ni renna ni ziro. Ni rani ziro. Ni ran Jesús. Ni ran Jesús. Mandrodana. Ni hotela. Mandrava. Tunga afu. Hariaba sekare baba. Miroda na seza. Miroda na Jesús. Rava na Jesús. Rava nya sanaro. Programa naro. Sarete vrinaro. Ravana na Jesús. Ravana na Jesús. Ravomne na Jesús rete vrinaro. Ninina zavatra teneni zero programa toni zero. Haleluya. Hanaputika nera panatika. Satria izy ireo isan'andro mivory. Mivory izy ireo na dia marary ary izy amin'ny physiquement fa rehefa izy miala amin'ny vatany dia salama dia mandeha ny plan izy ireo dia zay programme atsika rapitso efa nileny izy ireo efa teneny izy ireo anileny izy ireo efa miteny malédiction izy ireo zay rehetra homanitsika programme atsika zay rehetra asoa atsika amin'ny bonheur atsika efa sakanany izy ireo. Satria isan'andro tsika misy fitahina foana men Jesosy atsika. Iny efa sakanany zareo. Ka tsika koa tsy manaiky. Halleluja. Ny programme zay omany zareo rapitso amin'ity maraina ty. Ny programme omany zareo amin'izao maraina zao. Horavatsika amin'ny anarany Jesosy. Tsy afaka anao ninina izy ireo amin'ny fiainatsika. Tsy afaka anao ninina zay rehetra proclameny izy ireo. Dia tsy sambinina zany. Satria ny rano Jesosy mandravany zany. Halleluja. Jesosy malalo. Raha vao amin'ny rano Jesosy ny programme izy ireo. Any amin'ny toera ivoriana izy ireo. Ny programme izy ireo Jesosy. Zay programme andrava ny bonheur anay. Andrava ny bonheur anay. Ravana aminareo Jesosy. Ravana aminareo Jesosy. Rava aminareo Jesosy. Programme anareo rehetra. Tsy sambinina. Anafika anay. Anafika anala ny fitahina zay ho azonay. Ravana aminareo Jesosy. Rava aminareo Jesosy. Tsy sambina aminareo Jesosy. Ny programme zao manareo amin'izao maraina zao. Halleluja. Dia tsy sambina amin'ny fiainako. Ravako aminareo Jesosy. Na any amin'ny asanao io. Halleluja. Na mahatonga am-pampiasanao testesitra. Mahatonga am-pampiasanao mila problème. Plan izy ireo io. Atonga anao tsy à l'aise. Atonga anao tsy à l'aise. Halleluja. Ka mitsangana raha vao zany. Mba ho feno fifaliana foana manodidina anao rehefa ho miasa ianao. Na rehefa ho ampiasanao anao efa andeha hiasa. Halleluja. Zay mahatonga miasa ianao. Androany ianao miasa rapitso ianao voaroka. Androany ianao miasa tabataba foana eo amin'ny patronao. Satria nahoana izy ireo miasa mba hatonga anao trouble. Hatonga anao hiadi-tsaina lava manana ty asako ty ohatry zao. Raha vao amin'ny anaran'i Jesosy. Zay rehetra ampiasanareo e. Zay rehetra ampiasanareo manodidina. Dia efa tsy sambinina hoe za na ny mpampiasa na ny ankonako na ny zanako na ao anatin'ny tokantrano aza. Efa misy programme izy ireo. Mandefa ny agent izy ireo. Raha tsika tsy mena fiainam-bavaka. Raha tsika tsy isy an'i Jesosy ny toerana misy atsika. Miditra izy ireo. Miditra amin'ny vadinao. Miditra amin'ny zanakao. Mikorotana lavany ao anatin'ny tokantrano. Halleluja. Izay mila ravatsika. Mila foanatsika.
tsy aminao hoe zanak'Andriamanitra. Halleluja. Jesosy ravana amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo. Ny programa izy ireo anakorotana ny tokantrano misy anay, anakorotana ny asanay, rava zany amin'ny anaran'i Jesosy. Rava ny programa rehetra oman'ny izy ireo, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy ambina amin'ny anaran'i Jesosy, tsy ambina amin'ny anaran'i Jesosy. Programa ataonareo rehetra, programa ampikorotana mpivady, manakorotana ny zanaka sy ny ray aman-dreny, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Any andavakinely ny programanareo rehetra, tsisy ambina amin'ny anaran'i Jesosy. Halleluja. Halleluja. Amen, amen, amen. Amizao fotoana zao cible ataontsika combat foana dia ny sorcier. Ny sakafo rehetra amin'ny voteny zero amin'ny alalan'ny nofy. Zay manofitsika amin'ny sakafo. Raha vao manofy amin'ny sakafo ianao dia ratsy be zany. Misy namako zay dia zay foana itaraina isaky miteny anazy. Sao izy misakafo foana isaky misakafo be amin'ny alina izy. Raha pitso maraina izy zavatra ataoko tsisy manjary. Hitantsika amin'izany. Na soa izy raha tsy manofy manao relation sexuelle dia na soa misakafo. Les esprits mihitsy les dévoly, les sorciers, misy le izy démon, misy le izy mpamosavy. Olona ihany izy fa midéguisé amin'ny endrika hafa dia manao fraisanao miabizenao isaky ny alina. Dia mitaraina foana io namako io. Mitaraina amiko foana. Tsisy fa raha tsy vavaka. Voalohany indrindra aloha ianao mandeha amin'ny famasinana. Izy nefa ambarako an'ilay izy tsy henony le famasinana. Na anao ny tsisy azo atao. Tsisy azo atao. Raha tsy ianao mandeha amin'ny famasinana, vonona hiala amin'ny ratsy rehetra, mandeha araka ny sitrapon'i Jesosy, dia iny amin'izay Jesosy miditra tsikelikely amin'ny fiainanao, manao délivrance ianao. Fa tsy eo ianao dia ho afaka, non. Mandeha tsikelikely arakaraka ny fiezahanao. Fa ianao miteny za manofy mihina sakafo, za manao izao nefa ianao tsy te hiala amin'ilay ratsy, tsy hisy délivrance ho azonao mihitsy ao. Amen. Na hamonjy pasteur aizanay izy ianao na maneran-tany, manera zao tontolo zao, na izy prophète toy inona, na izy mpaminany toy inona, atsoinao nandehananao, ametra-tanana aminao, tsy ho afaka mihitsy io. Tsy ho afaka raha tsy Jesosy Kristy Tompo. Raha tsy ianao mandeha amin'ny famarinana, tsotra le izy. Raha tsy ianao mandeha amin'ny famasinana. Amen. Ka amin'izao fotoana izao tsika, ny sakafo rehetra, ny mpamosavy mampihinana antsika miala rehetra ho dorantsika miafo ny fanahy masina. Ny restaurant izy ireo, na izanaiza misy ny restaurant omany izy ireo, zay omany izy ireo manao sakafo, miprepare sakafo, olona anondrahoin'izy ireo, ran'olona ny sotroina izy ireo. Tsika mieritreritra hoe hanina tsara be omena ianao dia hoe matsiro be. Olona no hanao no anatin'ilay matory. Ampihinan'ny olona, nofin'olona no sady ran'olona. Ratsy be. Halleluja. Ravahantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ravahantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Fonjeo ny fananao. Fonjeo ny fananao. Na za teo anatin'izany teo fa efa mitohy mivavaka aho. Tsy nahita an'izany intsony. Raha vao hanomboka mana sakafo anahy dia efa taitra. Halleluja. Raha tsy hoe nisy varavarana ny sokafanao, ny sokafako dia amin'iny izy miditra. Fa raha tsisy varavarana misokatra tsy tafiditra eo izy. Halleluja. Jesosy malalo, eto zay tombo malalo dia androaka ny asan'ny famosaviana zay mampihinana amin'ny alina, mampihinana anay rehefa matory, satria ny fananay tsy natao hisakafo hanina rehefa zay tsy natao hisakafo. Tsy atao hisakafo hanina ny fananay rehefa matory izay. Fa ny nofinay no misakafo Jesosy. Ka eto zay Jesosy dia andrava ny asan'ny famosaviana rehetra, ny asan'ny famosaviana zay mampisakafo anay amin'ny ala. Ravana amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny ran'i Jesosy, rava amin'ny ran'i Jesosy, rava amin'ny ran'i Jesosy, rava amin'ny ran'i Jesosy. Tsy manan-kera aty anatiko,
satria za dia tempolo ny fanay masina, tempolo ny fanay masina. Ka ny sakafo rehetra homany izy ireo Jesosy tia izy ireo mpinanana ravana amin'anaran'i Jesosy, ravana amin'anaran'i Jesosy, ravana amin'anaran'i Jesosy. Zay entiny izy ireo amin'ny alalan'ny nofy, rava amin'anaran'i Jesosy, rava amin'anaran'i Jesosy, rava amin'anaran'i Jesosy, rava amin'anaran'i Jesosy. Hany andavakinelo, hany andavakinelo. Edy arodana ny restaurant rehetra zay karakaran'izy ireo zany, ny restaurant zay karakaran'izy ireo sakafo, rava amin'ny afo ny fanay masina, torana amin'ny afo ny fanay masina, torana amin'ny afo ny fanay masina. Naiza naiza io, naiza naiza toerana misy ireo, haza mikany izy misy izy ireo, ny afo ny fanay masina, ny afo ny fanay masina, ny afo ny fanay masina. Mandoro ny toerana misy ireo, mandoro ny toerana misy izy ireo, mandoro ny restaurant izy ireo, ny afo ny fanay masina, ny afo ny fanay masina, ny afo ny fanay masina. Kaliavaskera j'ai la nid, tout l'air à manger. J'ai la nid, je refuse au nom puissant de Jésus. Que mon âme ne mange pas l'air à manger. Que mon âme ne mange pas l'air à manger. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Amen. L'agneau est souverain. Jésus, alléluia, alléluia. Nous élevons pour gloire vous l'adorer, l'agneau est souverain. Amzoftonzo tika, ulandroka ihany fanay famosavina. Alléluia. Ny fitaovana rehetra ampiasaina izy ireo ny fitaratra, ny kalibasy, ny botay, ny vilany, zay rehetra ampiasaina izy ireo izay anaovan'izy ireo ny magie antsoan'izy ireo ny fanay ratsy. Halleluja. Hiamvoteny ny fiainantsika dia ho ravatsika amin'ny ran'i Jesosy. Na ny amin'ny toerana misy azy izy dia manao an'izany. Izay ijeren'ny fiainantsika. Ao ny miroiran'izy ireo ny fitaratra, ao ny kameran'izy ireo, hodorantsika amin'ny ran'i Jesosy, hodorantsika amin'ny ran'i Jesosy. Amen. Hodorantsika amin'ny ran'i Jesosy. Halleluja. Jesosy malalo. Ny fitaovana rehetra izay ampiasain'ny mpamosavy rehetra Jesosy ao. Na amin'ny alalan'ny fitaratra, na amin'ny alalan'ny kamera, na amin'ny alalan'ny vilany, amin'ny alalan'ny tavoahangy izay ijeren'ny fiainanay, amatoran'ny fiainanay Jesosy. Toranay amin'ny ranao Jesosy. Torana amin'ny ranao Jesosy. Io fitaratra io. Toranay amin'ny ranao Jesosy. Toranay amin'ny ranao Jesosy. Torana amin'ny ran Jesosy. Torana amin'ny ran Jesosy ny fitaovana rehetra ampiasain'izy ireo. Ny aiguille ampiasain'izy ireo. Ny aiguille ampiasain'izy ireo. Ny fanjaitra ampiasain'izy ireo. Torana amin'ny ranao Jesosy. Torana amin'ny ranao Jesosy. Ny rano ampiasain'izy ireo. Torana amin'ny ranao Jesosy. Ny tavoahangy ampiasain'izy ireo. Ny vilany ampiasain'izy ireo. Torana amin'ny ran Jesosy. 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 Naiza misy an'izy ireo Jesosy dia manakely izany satria ny ranao Jesosy dia mahery. Ny ranao dia mahery. Mantoro ny asa mantiny izy ireo. Mantoro ny asa mantiny izy ireo. Torana amin'ny ran Jesosy. Torana amin'ny ran Jesosy ny fitaratra ampiasain'izy ireo. Ny kamera ampiasain'izy ireo. Torana amin'ny ran Jesosy. Torana amin'ny ran Jesosy. Torana amin'ny ran Jesosy. Ny ran Jesosy mandoro. Ny ran Jesosy mandoro. Ny avoto mataon'izy ireo. Ny avoto mataon'izy ireo. Torana amin'ny ran Jesosy. Torana amin'ny ran Jesosy. Torana amin'ny ran Jesosy. Ny ran Jesosy mandoro. Ny ran Jesosy mandoro. Kera baste kera baba. Kera baste kera bashira. Ny ran Jesosy tonga afo. Ny ran Jesosy tonga afo any amin'ny toerana misy izy ireo. Any amin'ny toerana misy izy ireo. Ny ran Jesosy mandoro. Ny ran Jesosy mandoro. Ny ran Jesosy mandoro. Halleluja.
Haleluya. Amizao fotoana zao tsika mbola tsika androdana ihany ny asan'ny famisaviana amin'io tenatsika io izay rehetra manjaka ao anatsika rodantsika amizao fotoana zao. Raha misy femme fort ao, lehilahy mahery, vehivavy mahery manjaka ao anatinao, ohatra ianao le manana toetra arakaraka ny toetranao ianao mahalala an'izany, na mizaozao ianao, na olona préare anao, na olona mpandainga be anao, dikan'izay ianao voafatotry n'izy ireo, voafatotra amin'ny tapao zany ararodano amin'ny anaran'i Jesosy, tapao ararodano amin'ny anaran'i Jesosy, tsy anankera aminao, tsy anankera ao anatinao, ny lehilahy, ny vehivavy mahery izay manjaka te hanjakazaka amin'ny fiainanao. Haleluya. Arodano amin'ny anaran'i Jesosy. Haleluya. Jesosy malalo, ny vehivavy, ny lehilahy izay te hanjaka amin'ny fiainako, izay manarakaraka mikomandy ny fiainako Jesosy, ka mahatonga ny toetrako Jesosy tsy tafala amin'izany. Ravako, arodako amin'ny anaran'i Jesosy, arodako amin'ny anaran'i Jesosy. Izay rehetra femme, homme mikontrola ny fiainako Jesosy, arodako amin'ny anaran'i Jesosy, arodana amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Miala anatiko ato ianao, miala anatiko ato ianao, miala amin'ny atiko ato, miala amin'ny fanako, miala amin'ny anaran'i Jesosy, miala amin'ny fort, femme fort, arodako amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy manan-kera ato anatiko, tsy manan-kera amin'ny fanako, rava ny asanareo, rava fironganentanareo, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Miala, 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 miongotra, miongotra, miongotra amin'ny anaran'i Jesosy. Izay mikontrola manaraka mason'ny fiainako, manara mason'ny fiainako, mijery ny fiainako, mikontrola fiainako, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Izay te hanjakazaka amin'ny fiainako, manjakazaka mahatonga ampatafalatsaka amin'ny fahotana foana, arodako amin'ny anaran'i Jesosy, arodako amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, miala amin'ny anaran'i Jesosy, rava ny asanao, rava, torana amin'ny anaran'i Jesosy, torana amin'ny anaran'i Jesosy, hatsipana andavakenelo, hatsipana andavakenelo. Ria baskera, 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 baskera. Yar, baskera, baskera, rara. Tout l'homme fort, femme fort, qui enchaîné dans ta vie, maintenant déchaînez-les papa, enlève-les papa, détruise-les papa, détruise-les papa, tout l'homme fort, femme fort dans ma vie, détruise-les papa, détruise-les papa, détruise-les papa, détruise-les papa, chez les chasses, chez les détruisent, chez les chasses, chez les détruisent, chez les chasses, chez les détruisent, chez les chasses, chez les chasses, chez les chasses, chez les détruisent, chez les détruisent, au nom de Jésus, tous les chaînes détruisent, tous les chaînes va détruire. Tous les chaînes vont détruire. Détruisent les papas. Détruisent les papas. Détruisent les chaînes. Détruisent les chaînes qui enchaînent dans mon âme. Qui enchaînent dans mon esprit. Détruisent les papas. Détruisent les papas. Tout l'homme fort. Femme fort. Détruisent. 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 Et je les chasse. Je les chasse. Je les chaîne dans les lieux des affaires au nom de Jésus. Ria baba baba. Alléluia. Hands of Tozotik. Any monde mission izy ireo, any monde cimetière. Fatatsika izy ireo fa mandiha isaky ny alina. Isaky ny alina izy ireo mandiha eny amin'ny fasana. Arodantsika amin'ny alan'i Jesosy. Afafintsika ny ran'i Jesosy eny amin'ny fasana. Afafintsika ny ran'i Jesosy. Alléluia. Ka eny izy ireo no miantso ny fanahy fahafatesana. Eny izy ireo manozana ny fiainan'olona. Halleluja. Misy ny eny amin'ny fasana. Misy ny any amin'ny anaty ala. Ao ny any anaty hazo. Afafintsika ny ran'i Jesosy amin'ny toerana misy an'izy ireo. Afafintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Halleluja. Amin'ny toerana misy an'izy ireo. Sharararararara. Yar baba. Nirano Jesosy afafinay eny amin'ny toerana rehetra naovan'izy ireo incantation Jesosy. Any amin'ny fasana, any anaty ala, any anaty tendrombohitra, any ambany hazo. Nirano Jesosy, niran Jesosy, niran Jesosy, niran Jesosy. Afavy amin'izao fotoana izao, afavy amin'izao fotoana izao son esprit, afavy amin'izao fotoana izao, afavy amin'izao fotoana izao. Any amin'ny toerana misy izy ireo, any amin'ny toerana andisan'izy ireo, any amin'ny fasana, any anaty ala, any ambany hazo,
hanem toerana ny voriana izy ireo, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny katasa ataony izy ireo, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, mandrava, mantrondana, ny fanahy rehetra zay tsoiny izy ireo, ny rano Jesosy, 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 hany amin'ny toerana rehetra, hany amin'ny toerana rehetra, zay antsoiny izy ireo ny maty, hany amin'ny toerana rehetra, zay antsoiny izy ireo ny maty, hany amin'ny toerana zay naovan'izy ireo, ny fandihizana, ialan'izy ireo misakafo, ialan'izy ireo misakafo, ny rano Jesosy, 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 havavy any amin'ny toerana misy izy ireo, ka tsy afaka an'izy ireo izy, tsy afaka an'inina, ils sont paralysés, ils ne peuvent pas bouger par le sang de Jésus, par le sang de Jésus, par le sang de l'agneau, par le sang de Jésus. Le sang de Jésus est puissant, le sang de Jésus est puissant, le sang de Jésus est puissant. Ny rano Jesosy manafona izay rehetra taony izy ireo, manafona ary mampalemy an'izy ireo satria mahery ny rano Jesosy. Amen, amen, amen. Halleluja. Amin'izao fotoana izao tsika, ny fanahy manambady ampiasaina izy ireo, mbola mifanahy famisaviana foana, satria izy ireo misy ihany koa izy ireo mandeha any amin'ny fianakaviana zay mampiasa efa nilazaina zavaitsika teo, zay ao anatin'izay famisaviana zay miray saina izy ireo. Halleluja. Ka misy ny manambady mety hoe manao firaisanao isaky ny hariva, misy olona mihitsy ile izy, olona mihitsy mampiara esprit izy, misy ny sasany papa niteraka anazy zao manao firaisana aminy, misy ny sasany tontony, misy ny sasany rahavaviny. Terrible ny zavatra any amin'ny tontolo misy ny Lucifera, tontolo misy ny famisaviana, tena hoe anapotika ny fiainantsika mihitsy. Raha nisy mpanompon'Andriamanitra zay nijorombela hoe akoatran'ilay niteneniko teo, le hoe mampihinana izy ao anatin'ny sakafo dia tonga any amin'ny elo le olona noho ny fihinanany izy manofo mihinana. Ny anankiray le zazavavy na tonga zay ny amin'ny elo koa dia le papany manao firaisana aminy isaky ny hariva, hitany amin'ny nofy, dia nitenen'le pastera izy, dia le pastera miteny tsy manina zany fa fomban'olona manofo, mitandremantsika ry havana. Fa mahatonga ny fahaverena satria ny fanahintsika tsy natao hihinana matory, ny fanahintsika tsy nataonao firaisana. Mila délivrance tsika, mila délivrance afahan'i Jesosy. Raha ohatra ka ao anatin'izany no mitady avavonjy amin'i Jesosy, raha misy ny fanahy manambady manafoka anao isaky ny alina. Halleluja. Jesosy malalo, eto zay tompo malalo, dia mbola androka ny asan'ny fanahy famisaviana zay mampiasa ao anatin'ny fanahy manambady. Fanahy manambady, uravanay, uduranay amin'ny rano Jesosy, uduranay amin'ny rano Jesosy, doranay amin'ny rano masina Jesosy, ary doranay amin'ny afonao Jesosy, tsy anakera amin'ny tenanay, satria ny tenanay tetepolo ny fanahinao masina Jesosy, ka ny fanahy rehetra manavoka, manao firaisana aminay, ao anatin'izay matory, dorana amin'ny rano Jesosy, dorana amin'ny rano Jesosy, dorana amin'ny rano Jesosy, dorana amin'ny rano Jesosy, miala amin'ny rano Jesosy, miala amin'ny rano Jesosy, rava ny asanao rehetra, rava forogarao rehetra, rava forogareta rehetra, ny fanafianao amelan'ny firaisana, fanafianao amelan'ny firaisana, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, tsy manan-kera ty anatin'ny tenako, tsy manan-kera amin'ny fanahiko, tsy manan-kera amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, je te sépare, au nom de Jésus, au nom de Jésus, je sépare avec toi, je ne suis pas marié avec toi, au nom de Jésus, même ils viennent de ma famille, au nom de Jésus, qu'ils brillent par l'effet de Saint-Esprit, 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 qu'ils brillent par l'effet de Saint-Esprit. Charababa, tous les
la bague, tous les la robe, les brûler par les feux, les brûler par les feux, les brûler par les feux, par les feux de Saint-Esprit, par les feux de Saint-Esprit. Je divorce, je divorce, je divorce avec vous, je divorce avec vous, je divorce avec vous, je divorce avec vous, je divorce, je divorce, je divorce, je divorce avec les femmes de nuit, hommes de nuit, je divorce au nom de Jésus, je divorce au nom puissant de Jésus, tout ce qui vient m'attaquer, femmes de nuit, hommes de nuit, les brûler par les feux, les brûler par les feux, et je divorce avec toi, je ne suis pas marié avec toi, je ne suis pas marié avec toi, et mon âme n'est pas mariée avec les démons, ou avec les esprits, au nom de Jésus, va dans les affaires, je te chasse, je te cible, je te chasse, par les feuilles, les détruise, les brûle, par les feuilles de Saint-Esprit, que je sépare avec toi, que Jésus-Christ va t'arracher dans les liens des affaires au nom de Jésus, il va te jeter dans les liens des affaires, au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. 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 Amen, amen, amen. Sauve-toi, Zotiga. Androka ny fanarehetra avy any anatin'ny rano. Entsika ny fijorovam-belona. Misy izy ny dame des toilettes any amin'ny fond de la mer. Misy izy ny saint zay antsoiny katolika. Saint Charbel, Saint, je ne sais plus, Saint Pierre, Saint. Dia akalaza izy ireo isaky ny fotoana misy fety. C'est les démons dévolés. Raha ianao anatin'ny fiangonana katolika miteny ianao mialamy zany ianao miala tiao Jesosy tiao, je te dis la vérité au nom puissant de Jésus, je te dis que Jésus va te libérer. Alléluia. Anafaka anao izy amin'ny tsy fahalalanao, anafaka anao mba tsy ho andevony zany ianao satria ny tsy fahalalana manandevo, ny tsy fahalalana mamitaka. Ringa anao Jesosy ny oloko noho ny tsy fahalalany. Tsy fiangonana avy amin'Andriamanitra ny katolika. Vatican où izy na ny Satana, royaume de Satana ety ambony tany. Alléluia. Androka antsika ny fanarehetra avy any anatin'ny rano. Ni izy Jézabel, sirène des eaux, dame de quoi, dame de toilette. On va les jeter les feux, on va jeter le sang de Jésus. Tous les esprits qui viennent de l'eau, les crocodiles, tous les démons qui viennent dans l'eau, au nom de Jésus, on va les chasser, on va les chasser, on va les détruire au nom de Jésus. Seigneur Jésus, tu es puissant, papa. Tu es puissant. Car il n'y en a pas de Dieu plus que toi. Il n'y en a pas de Dieu comme toi. Tu es le Dieu vivant. Tu es le Dieu des armées. Tu es le Dieu des armées. Viens, papa. Viens au milieu de nous. Viens au milieu de nous. Ete socio androka ni fanaratratra venenatin rano ni fanaratra venenat rano sharababababababa shekarababababababa misy amizireo manafika any amin'ny toilette tsika roatsika antrany amin'ny toilette satria toilette de misy rano roana ny fanahy zazavavin-drano ny fanahy zazavavin-drano ny fanahy crocodile midrany anatin'ny toilette tsika sharababababababa Jesosy malalo etsy androka ny devoletra ny fanahy ratsy rehetra avy any anatin'ny rano ny sirène des eaux ny Jézabel ny reine de la côte les dames de toilette qui entrent dans nos toilettes papa tous les esprits de crocodiles les brûlent par les feux les brûlent par les feux les brûlent par les feux on envoie les feux on envoie les feux on envoie les feux que le feu le brûle que le feu le détruise que le feu le détruise maintenant on va les chasser par les feux les feux les brûlent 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 au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus les brûlent par les feux tous les esprits qui viennent dans l'eau tous les esprits qui viennent dans l'eau tous les esprits de Jézabel les sirènes des eaux tous les esprits de séduction les brûler les détruisez au nom de Jésus qui entre dans nos toilettes que les feux vous chassent les feux de Saint-Jésus vous chassent dans ma toilette sortez au nom de
Jésus. Va dans les lieux des enfers. Alléluia. Alléluia. Baskera baba. Hamzoftozotika. Anjoka tika. Nidevureta makaentka bibi lava. Nitatika témoignage. Nitovumbela yis manzar bibi lava. Il y a le sang qui vient comme le serpent. Misula manzar ibu. Manzar furna. Manzar bibi lava. Manzar dragona. Mis zandriavana. Alléluia. Fatika mananier nyafu. Sharia baba. Temandeza ranatur. Samatura. De yitaku misula. A furna luizitaku. Furna is de minha manatuna nós, minha manatuna já a miela tá noara. Fa fata te vurna faula. Fa makaente kabibi, makaente kavurna. Minha manatuna anu kai kwa nós title fazo fa na masa na taka ni tsanga na ndoka. Hallelujah. Ni fanatika mila timaturi. Hallelujah. Kavoma nafu katika de mitsanga na tika mandoka. Zailewe miaramira. Zailewe armée de Dieu. Nous sommes l'armée sur la terre. Zailewe afu transmisiatika. Tiafani zero mitram trantika. Hallelujah. Tiafani zero manafu katika. Sati misiafu mandi zinatika riavana. Sharabababa. Timazo watanu raika. Vai falar da terra cana sai que vale com o avne tiantan pantena iste famenda tika ne dantan. Hallelujah. Anme de tika ne dantan am zoftozo tkandoka ni de full reyeta ni de full makentka bibreta rafau na Jesus torom ranchesos torom nyafun fanemas no satiza nere na tika haria baskera baba isro ma piasa ulamar ma piasa zamar ma piasa devulisa karaza fanetika deni rande sosi nyatika de nyafun fane masna like sosi timiuva masenu mandaksai. C'est lui le roi des rois, le seigneur des seigneurs, c'est lui qui a ressuscité le troisième jour. C'est Jésus-Christ, c'est lui seul. Alléluia. Ils ont utilisé beaucoup de choses. Mais pour nous, c'est Jésus. Le Saint-Esprit, c'est qui? C'est Jésus. Les faits, c'est qui? C'est Jésus. Les sons, c'est qui? C'est Jésus. Alléluia. Jesus malalo. Etse da joka ni fanareta makayent kabib manafkanai. Na yisi ufurna, na yisi walika, na saka. Sandeta sande sauce de sa femme sa vie dans le world. Na yisi agent de diable qui prend les formes de serpents, qui prend les formes de dragons. Au nom de Jésus, on va jeter les feux de Saint-Esprit, les feux de Saint-Esprit, les feux de Saint-Esprit, les feux dévorants, les feux dévorants, les feux dévorants. Faut brûler, les détruisez, tous les esprits de chiens, tous les esprits de chats, les brûlez par les feuilles, les feuilles, faut brûler, faut détruire au nom de Jésus. Et va dans les lieux des enfers, tous les léopards, tous les dragons, tous les hiboux, tous les oiseaux, au nom de Jésus, brûlez, détruisez par les feux de Saint-Esprit. Alléluia. Saute à Jesus. Alléluia. Nous sommes plus que vainqueurs. Avec Jésus-Christ. Amen. House of Tonzotik. Sois fort. Mira mayere no. Timurarera ka. San mera mira zan timurarera ka. Amen. Mira mtsangana. Mira tebu. Sare fai vava ka detenenze sos tande mpeta ka zere fa mpeta ka maturi. Ene mistona moino zanwe. Rera ka mpeta ka natun vava ka mkonsantre no fa ka mpeta ka kere no. Afaka mandual ke no refa. Fantena tenenze sana de mitsangana refa vava ka. Fa mitsangana manomboka ny vavako mandraky fatapera ny vavany io. Manome hera tsika Jesus. Hallelujah.
misy taona koa izy mitarika antsika mandohalika. Haleluya, arakaraka itondrany fanahy atsika. Amen. Mandohalika manomboka meriva mandram-parainandro. Tsy marary zany io zeno. Efa feno heritsika. Omeny Jesosy heritsika afaka mandohalika mandram-parainandro. Haleluya. Talohany sahirana zany fa amizao tsy maheno marary zany eo, arary raha tsy maheno zany fa dia mandohalika eo. Haleluya. Amen. Amizao fotoana zao tsika androka atsika ny fanahy ratsy rehetra eny amin'ny rivotra, eny amin'ny habakabaka, tous les démons, tous les anges déchus, les reines du ciel, reines du ciel, izy des anges déchus. Io lay ino moa ty maso somary zay vavahany katolika koa mitandrema atsika fa tsy azo ivavahana ireny satria namboariny tanan'olombelona ary miditra oriany reny satana, hevitra omeny satana reny, hevitra omeny satana mba hafany opere anao ny asany. Haleluya. Ka arodantsika ny esprit rehetra afafintsika aloha ny rany Jesosy ny afo ny fanahy masina amy alalan'izany afo zany tsy zakan'izy ireo, arodantsika ny trônen'izy ireo. Haleluya. Io vavaka ataotsika io de manakorotana any amin'ny mondon'izy ireo, manelingela any amin'ny mondon'izy ireo. Karabashe karababa. Zay mila hitandremantsika hoe mila olona matotra manao combat spirituel, mila matotra fa raha tsy zay ianao antanany ifoteran'ilay devoly, fa mila matotra ny olona anao combat spirituel, matotra mitandrina midianao satria zany androka ilay devoly mila mitandrinao fa mety ato lala idirany, mety ato lalana indinana, mila intelligent. Amen. Et ils adorent celui qui vit au siècle des siècles en jetant leur couronne. Ils disent: Tu es digne, notre Seigneur et notre Dieu, de recevoir la gloire, l'honneur et la Jesosy malalo androka ny fanahy rehetra eny amin'ny rivotra, eny amin'ny premier ciel, eny amin'ny deuxième ciel, tous les reins du ciel, tous les reins du ciel, on va renverser par ton feu, papa, que ton feu, papa, les renverser, leurs hôtels, leurs trônes, renverser par ton feu, renverser par ton feu, brûler par ton feu, brûler par les feux de Jésus-Christ, les feux dévorants, les feux dévorants, les feux dévorants, les feux dévorants, les détruisent, que ton feu, papa, les brûler tous les démons, les brûler tous les démons au premier ciel, au deuxième ciel, qui volent nos prières, détruisent les papas, détruisent les papas, par ton feu, brûlez, par ton feu, les feux, les renverse le trône, arrudana, ni trône en Israël, arrudana amierin Jesus Christ tu fena Nazareth, mandrava, ne otalla reta tsaga Israël, mandrava ne asamati Israël, Jesus malaro, ni erno Jesus yidna, nerno Jesus yidna, kan saka na ton Israël mvavaka tone, te fa rava merno, yerno Jesus, mandrava, mantur saka reta ton Israël, kayabaskera baba, oriabaskera bashera yar baskera bashkera baba. Oh ya baba. Hallelujah. Sota Jesus. Adewa. Oh, dinati. Adewa. Dinati. Oh, il est digne. Adewa, dinati.
roi. Tu es mon papa. Je te loue, je te glorifie. Alléluia. C'est lui le roi, le Dieu de combattant. Il est Dieu de combattant. Jésus, ton nom soit levé. Ton nom soit levé. Alléluia. Alléluia. Amzotozo tika itana miakuna tika. Misy ihany koa ny devoly any amin'ny ankonatsika mikontrôle ny fiainany ankonatsika. Mila tsika mitsangana ho an'ny ankonatsika, hivavaka ny ankonatsika, androka ny esprit rehetra zay te hanjaka ao amin'ny ankonatsika. Zay misy fandraisany, misy manaraka ny ohatra zao ny amin'ny ankonany raitsika, ny renitsika, ny zavatra rehetra zay nataon'ireo tany aoriana dia manaraka. Ny loi rehetra zay napetraky ny satana ny fanarana aman-dreny teo aloha dia manaraka ty amin'ny taranaka atsika teo aoriana. Karavahantsika zany tapahantsika miankonatsika amin'ny tenatsika. Amen. Mba ho afahan'i Jesosy tanteraka, afahan'i Jesosy tanteraka zany tsika. Halleluja. Amin'izay hoe fifandraisana avy amin'izay ankonana zay. Fifandraisana amin'izay le hoe loi. Lalàna apetraky zao ohatra zao hoe nanao fanekena ny olona tany aloha hoe ndao fa zay zao efa manaraka anao zay, manompo anao zay fanekena amin'ny devoly zany. Dia le devoly miteny hoe rehefa manaraka azy dia misy tambiny. Dikan'izay zany hoe ireo taranaka anao rehetrarehetra avy aminao dia tsy mahazo manambady, tsisy anambady fa lasa vadiny zay mahatonga hoe femme de nuit homme de nuit. Indraindray zany hoe ny vehivavy tsy manambady aloha fa teraka. Misy teraka aloha tsisy manambady fa teraka aloha zay manambady. Reny rehetrarehetra reny dia loi, lalàna apetraka izy ireo fanarana ataon'ilay satana tamin'ny ankonatsika tany aloha. Dia manaraka amin'izay aty dia jerena ny fianakavidy ohatra hoe mitovy daholo amin'ilay situation. Ka ireny zany mila tapahantsika izay fifandraisana zay hoe loi zay hoe tsy manaraka an'ireny intsony tsika. Efa fofombadin'i Jesosy hoe tsika, efa fofombadin'i Jesosy, efa fofombadiny. Ka tsisy zay hoe anaraka an'izay la loi zay intsony ny fiainatsika fa ho lafaka atsika ao amin'i Jesosy. Foanatsika zany zay amin'ny anaran'i Jesosy. Halleluja. Jesosy malalo. Eto zay Jesosy dia hitrany amin'ny ankonanay. Ny devoly rehetra manjaka amin'ny ankonanay. Jesosy mikontrôla ny fiainany ankonako ny tenako Jesosy. Tompo, eto dia androdana anjara andravana zany. Ny lien rehetra, ny loi rehetra napetraka an'izy ireo. Jesosy, za dia efa nanolo tena ho anao. Za dia efa zanaka ao Jesosy. Ka tsisy ifandraisako amin'izany intsony. Rava tapaka ny fifandraisana rehetra, tapaka ny fifandraisana rehetra. Tapao Jesosy, tapao amin'ny sabatra ao Jesosy, tapao amin'ny sabatra ao Jesosy. Tapaka ny fifandraisana rehetra, ny lien d'âme rehetra, ny loi rehetra petraka an'izy ireo. Tsy manan-kely amiko satria za dia zanaka ao. Tsy manan-kely amiko. Rava ny asanao rehetra, rava ny asanao rehetra. Any andavaka ny elo, ny programa ataonareo rehetra, ny programa ataonareo rehetra. Zay manaraka ty amin'ny taranaka fara mandimby. Zay rehetra ny fanarana reo rehetra tany. Dia ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy manan-kely amiko, tsy manan-kely amin'ny ankonako. Rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompofena avy Nazareta. Halleluja. Amin'izao fotoana zao tsika androka ny devoly ny sampy rehetra any amin'ny firenetsika, ny devoly ny sampy rehetra any amin'ny firenetsika. Halleluja. Manjaka any amin'ny firenetsika ny fanompoan-tsampy, magicien zany, mpanao fanafody. Manjaka ao amin'ny firenetsika fa itsika ny tolona ho an'ny firenetsika. Jesosy hidratsehatra fa tsika ny miady, tsika fitaovana. Halleluja. Haroda tsika ny Andriamanitra rehetra tsy avy amin'ny Jesosy, ny Andriamanitra ny bala rehetra. Haroda tsika tahaka tamin'ny andron'ny Elia. Halleluja. Jesosy malalo. Eto dia andrava androdana ny Andriamanitra ny bala rehetra zay ao amin'ny firenenay Jesosy, zay manjaka ao amin'ny firenenay Jesosy. Harodana amin'ny anaran'i Jesosy, harodana amin'ny anaranao, harodana amin'ny herinao Jesosy Kristy tompofenina fy Nazareta.
Ny devoly Jesosy dia mpangalatra. Ny devoly dia tiavy raha tsy hangalatra. Fa ianao kosa Jesosy tonga monjy ny firenenay. Ka ny fanafody rehetra, ny fanompoan-tsampy rehetra manjaka amin'ny firenenay. Ny kolikoly, ny fitiavam-bola, ny fivarotantena izay manjaka amin'ny firenenay. Izay evatra misy mivatra ny firenenay Jesosy, ka mahatonga ny mponina ny malagasy ao anatiny tsy fahalalana anao tsony. Miala aminao ka nanompo ny razana, ka manompo ny maty. Toerana amin'ny raha Jesosy ny asany maty ny satana rehetra izay mandainga manimba ny firenenay Jesosy. Harodana amin'anarana Jesosy, harodana amin'anarana Jesosy. Ny Andriamanitra tsy izy rehetra, ny Andriamanitra tsy izy rehetra, ny Andriamanitra ny bala rehetra. Rava amin'ny anarana Jesosy, rava amin'ny anarana Jesosy, harodana amin'ny anarana Jesosy. Kira baskir koya baskir karabashikar bakar baskir hamza ftozo tsika wani mfiangonana ifiangonana entsika teo ny fijorombela riafa maloto ny fiangonana lasa fomba ny any amin'ny fiangonana. Tsy tatsony Jesosy, tafiditra ny esprit, tafiditra ny fanahy ratsy ny asan'ny devoly any amin'ny firene ao amin'ny fiangonana zafady, ao amin'ny fiangonana. Ka tsika no mitsangana, tsika no sain'ny tompo mitsangana, hivavaka amin'ny fiangonana, hanavitra ny fanahy izay mandeha amin'ny tsy fahalalana. Halleluja. Tsy tatsony ny fanahy masina. Ny olona no hita manjaka, ny friariana no hita manjaka, ny adiady no hita manjaka ao amin'ny fiangonana. Izy ary ny vavaka an'izy ireny. Le esprit mihitsy araka ny antsika hoe efa fatany devoly akaiky sisa ny fotoanany, fatany Lucifera kely sisa ho izy. De mandrava ny fiangonana izy, mandefa ny atmosfera loro amin'ny fiangonana. Ny atmosfera loro de reny adiady, reny tsy fakazahoana ao mpiangonana, miady plasy, miady voninahitra, tsy normal. Ny fiangonan'Andriamanitra iafara amin'izany. Zay le voalaza ao Matthieu 7:20. Efa tonga le fahavetavetana tafiditra amin'ny fiangonana. Nous sommes les temps de la fin. Itsika ny génération farany. Itsika le voalaza ao Daniel. Ny fahavetavetana maso, ny fahavetavetana masina zafady, ny franc-maçonnerie efa lasa pastera, ny occultisme lasa pastera. Akoatry ny lahy manambady lahy, vavy manambady lahy, vavy manambady vavy. Ireo le fahavetavetana zay lazainy. Le miady mifamono hitatsika amin'ny fiangonana etsero. Etsero fotsiny fiangonana amin'izao. Mifamono satria mandeha mianarana atsika. Nahoana atsika mandeha mianarana tsy diratsika hoaiza tsy akaiza atsika amin'izany titre. Tsy hoaiza atsika amin'izany. Halleluja. Miady fa pasteranay zao, nanao an'izao. Nahoana atsika miady. Nahoana atsika miady. Mifamono. L'esprit mihitsy afafin'ny satana. Satria izy efa te contrôle an'ity monde ty tontolo iainantsika ty. Karaha atsika ny Jesosy marina tsy tokony hijery an'ireo tsony. Raha tena ny Jesosy tsika tsy matimaty ny laza sy ny voninahitra. Raha tena ny Jesosy tsika tsy sahirana ny contrôle ny fiainan'olona tsony. Raha tena ny Jesosy tsika tsy sahirana amin'ny fiainan'ny hafa. Raha fatatsika zany tsisy ady mihitsy tao amin'ny fiangonana. Lasa manjaka ny fitiavam-bola. Io le avotomanto ny sorcier. Misy ny sorcier riavana ao mpiangonana. Piasa ny satana, ny mpamosavy. Tonga mpiangonana de tena mazoto manao ny asan'Andriamanitra. Tena mazoto fa napotika ny fiangonana io ny antony atongavany ao. Io tsy voatery hoe any amin'ny toerana anankiray ihany. Mieritreretra atsika ohatra hoe fijavoam-belainantsika manko Afrika foana.
Ka metrehatra tsy Afrika ihany, tsy Afrika ihany io fa maneran-tany. Inona ny antony atongava ny Satana isaky ny fiangonana, surtout fiangonana manomboka amin'ny voalohany mijoro tsara. Tena io fiangonana io natsoiny Jesosy mijoro tsara. Fa inona ataony Satana? Mandefa ny azany izy makany. Surtout le olona mafana, jerinao mafana izy nefa izy anapotika ny fiangonana. De zay tonga amizay, izy manala ny olona ao anatin'ny fiangonana. Izy amizay manao sefo nefa izy anapotika nefa. Alléluia. Manapotika ny ara-panahindreo olona. Izy amizay no mampisy adiady ihany zao. Izy mitatitra any amin'ny pasteur, izy manao zao nefa izy no manapotika ny fiangonana. Raha tsika ny Jesosy tsisy ny adiady zany tsony. Manitsika mbola ao anatin'izany. Entsika fijoro moroita mbola entsika mendala isokatra masipanatsika. Ianao jereo ny vatanao, raha tsika tsirairay avy samy jery ny vatantsika tsy misy mpiteniteny olona. Fa ianao tsy mahita nenao fa neny hafa. De tsarova fa le mpamosavy tafiditra ao anatinao le avotomany ny famosaviana tafiditra aminao. Alléluia. Premièrement jereko aloha nenahy vao mijery ny hafa. Nenahy aloha za ara-dalàna. Ka nahita problème nefa tsy miditra amin'iny. Amen. Amin'ny combat spirituel amin'ny fiangonana zany tsika. Arondatsika ny fanahy ratsy rehetra, ny fanahy ny zazavavin-drano, fanahy famosaviana, miara-miasa daholo leo fanahy Jezabela, ny fitafiana tsy mendrika tafiditra any amin'ny fiangonana. Zany rehetrarehetra zany asan'ny Lucifera daholo. Raha fatatsika zany niambona atsika. Alléluia. Jesosy malalo. Etsy Jesosy ode androka ny asan'ny devoly rehetra zay miasa any amin'ny fiangonanao Jesosy. Tianao tokoa ny fiangonana satria anao de miteny foana Jesosy. Tianao ny fiangonana de mifamasinana, fahamarinana, iambona, itandrina zany ny tanjonanao Jesosy ao mandra-piavinao. Jesosy eto de androka ny fanahy ratsy rehetra tafiditra ao fiangonana, zay miafikafinao amin'ny fiangonana, ny fanahy ratsy rehetra, ny fanafody rehetra fafin'izy ireo amin'ny fiangonana, mahatonga ny fiangonana miady, mpiara-manompo, mpiara-mivavaka, mifampiady, fampifosafosa, fampitoritory, mifankahala. Jesosy, zany rehetrarehetra zany de asan'ny famosaviana, zany rehetrarehetra zany de asan'ny Satana ho izy ianao. Ka eto zay Jesosy androka ny asan'ny maizina rehetra, ny asan'ny Lucifera rehetra, ny fanahy rehetra lefany ao fiangonana Jesosy. Harodana amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo, harodana amin'ny anaranao Jesosy. Ny fanahy zazavavin-drano, fanahy Jezabela, ny esprit de l'impudicité, ny esprit de mensonge, tous ceux qui sont entrés dans l'église, papa, on va renverser par les feux, les feux de Saint-Esprit, les feux de Saint-Esprit, faut brûler et sortez dans l'église, sortez dans l'église, au nom de Jésus. Tous les esprits de dragons, tous les esprits de serpents, au nom de Jésus, je vous chasse au nom puissant de Jésus. Alléluia. Sortez. Amizao fotoan'izao tsika efa narodatsika ny rehetrarehetra ny asan'ny devoly, ny asan'ny maizina rehetra. Amizao fotoan'izao tsika angataka amin'ny Jesosy ho localisé no jereny aiza ny fanahintsika amizao fotoan'izao, aiza ny matorany Satana ny fanahintsika amizao fotoan'izao. Raha voafatra ny hoan'ny fanahintsika any anatin'ny rano, any anatin'ny fasana, any anaty ala, any anaty tendrombohitra, Jesosy akan'izany
Jesosy mitsidina ka ny fanahintsika. Alléluia. Sois fort. Mila mahery ianao, angatao, aza manaiky raha tsy Jesosy maka ny fanahinao. Ianao malala ao anatin'ny nofo dia lalanao zany. Aiza ianao no manofo matetika dia dikan'izay any ny fanahinao. Any amin'ny village, any amin'ny toerana be ianao. Any anaty rano hitanao foana anatin'ny rano. Any anaty ala. Halleluja. Jesosy ny akan'izany. Akan'izany fanahintsika zany. Amen. Aorian'izay tsika récupérer-tsika zay rehetra nalainy izy ireo tamin'ny fiainantsika. Ka zay rehetra nafatopatotry izy ireo ravarava itsika zany iala iongotra. Amen. Amin'izao fotoana izao aloha Jesosy asaitsika hitratsehatra. Amen. Haka ny fanahintsika. Rehefa azo ny fanahintsika, fantatsika hoe any misy ny fanahintsika, eo amin'izay tsika mirécupérer zay rehetra nalainy izy ireo amin'ny fiainantsika. Halleluja. Jesosy malalo. Tompo rainay tsara indrindra. Jesosy malalo. Localise naiza Jesosy. Jereo Jesosy naiza nisy ny fanahinay. Naiza matora izy ireo fanahinay Jesosy. Mila vonjy zay Jesosy. Antsoy mity Jesosy mitsangana ny tananao. Jesosy vonjeo ny fanako Jesosy. Naiza na matoran'izy ireo. Na any amin'ny prison anaty rano. Beretrerety fotsiny prison anaty rano. Any anatin'ny ranomasina. Any ranazava Pasteur Jonas. Any amin'ny fond. Any ambany ranomasina. Mbola any ambany ranomasina misy ny prison ny fananao beretrerety amin'izany. Iza anao afaka an'izany. Jesosy reriany. Koa tsangano ny tananao. Jesosy délivre-moi. Ny an'ny sasany any anatin'ny vavan'ny biby. Délivre hoe za Jesosy. Samy miantsony Jesosy tsika. Manangana ny tanatsika Jesosy. Délivre-moi. Ty sais pas tsy fantatrinao. Na ny fananao any anatin'ny voay. Danger any anatin'ny biby. Any anatin'ny lion. Any anatin'ny serpent. Comment il va vomir ça? Ahoana ny afaka an'izany Jesosy reriany riavana. Jesosy reriany. Jésus. Atsoy Jesosy. Atsoy fa eto izy. Na any anaty vilany, any anaty bota, any anaty tavoangy, misy ny fanahin'olona any anatin'ny tavoangy. Jesosy malalo eto zay Jesosy malalo manandratra ny tananay eny aminao. Jesosy malalo manandratra ny tananay zay Jesosy. Mila vonjy ny fanahinay Jesosy. Mila vonjy ny fanahinay. Délivre-nous papa, délivre-nous Seigneur Jésus. Car tu as dit, il n'a plus le temps. Il n'a plus le temps. Sauve nos âmes Jésus. Appelle Jésus-Christ. Antsoiza Israelian mafaka manafaka ny fanahintsika riavana Jesosy. Afao ny fananay Jésus. Libère mon âme papa. Libère mon âme Seigneur Jésus. Où ils ont mis mon âme. Où sont dans les prisons, dans les bouteilles, dans les marmites. Délivre-nous Seigneur. Délivre-moi papa. Délivre-moi Seigneur. Où sont dans la forêt, dans les cimetières, dans les cercueils. Délivre-nous papa. Délivre mon âme Jésus. Toi seul qui peux me délivrer. Toi seul Seigneur qui peut délivrer mon âme. Délivre-moi Seigneur Jésus. Délivre-moi Seigneur Jésus. Délivre mon âme papa. Où soit dans le ventre de l'animal, dans les lions, dans la bouche des lions. Arrasse-les papa. Arrasse mon âme. Ou soit dans la bouche des crocodiles. Arrasse-les papa. Dans la bouche des serpents. Arrasse-les papa. Arrasse mon âme papa. Délivre-moi Seigneur Jésus. Délivre-moi Seigneur Jésus. Délivre nos âmes. Délivre nos âmes.
Atsoy Jesosy fa danger ny fananao. Atsoy anafaka ny fananao. Anafaka anao Jesosy. Hidélivre anao. Mba ho hitanao mihitsy afahany Jesosy anao. Haleluya Jesosy. Afao ny fananay. Afao ny fananay Jesosy fa danger ny fananay. Na ny anatin'ny fasana zany. Na ny anatin'ny fasana zany Jesosy hainao manafaka anay Jesosy. Tahaka ny Lazarosy. Eritreretinareo Lazarosy. Ary anatin'ny vatapaty. Mifehy ny vavany hatramin'ny tongotrany. Manomboka any amin'ny loka hatrany. Tahaka an'izany tsika rehefa anatina prison Satana ny fanahintsika. Haleluya. Ny étoile atsika, ny fanahintsika ny mahatsikatsika. Ny amantsika mahatsikatsika. Ty vatantsika ty vata be fotsiny. Haleluya. Fa ny fanahy no maolona nanobolana amin'izany ny teny gasy fanoharana amin'ny teny izany. Karaha ny antsony Lazarosy izy. Lazarosy Jesosy rery ihany afaka manafaka ny fanahintsika ry havana. Miantso ny fanahintsika na iza na iza. Nivoaka avy eo Lazarosy fa mbola mifatotra. Mifatotra tsika. Haleluya. Avy eo zay vao nafana le fatotra. Jesosy malalo. Afao ny fananay. Afao ny fananay Jesosy. Jésus. Délivre-moi Seigneur. Délivre-moi Jésus. Délivre-moi Baba. Délivre-moi Jésus. Atsoy Jesosy atsoy. Samiantso Jesosy tsika nafaka ny fanahintsika. Afao ny fanako Jesosy we. Afao ny fanako Jesosy. Deliver mon âme Seigneur Jésus. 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 Deliver-moi Jésus. Deliver-moi Jésus. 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 Deliver-moi. Afao Jesosy. Afao Jesosy. Dans les nattes voies, dans les nattes vilades, dans les nattes bouteilles, afin de sauce, dans les nattes rano, dans les nattes prison, afin de fanac, dans les nattes de bouche, dans les nattes tiala, afin de fanac de sauce, afin de sauce, afin de sauce, afin de sauce, afin de fananaï, afin de sauce, afin de sauce, afin de sauce. Fausse Jesús. Délivre-nous, Seigneur. Délivre-nous, Yahweh. Délivre-nous, Papa. Masquera, Baba. Délivre-nous, Papa, Yahweh. Masquera, Baba. Délivre-nous, Papa. Délivre-nous, Saba. Yahweh. Jésus. Délivre-moi. Afin Jesús. Afin fanaco, Jesús. Afin fanaco. Mafana do valante. Foi na ulava kayano afaka makaledante. Ulava kayano. Ya não se sana tena ina Jesus. Ya não se sana tena ina Jesus. Ya não se sana tena ina afaka dai. Afause. Tabaga sanareta. Tabata Jesus sanareta la batura isroane. Tabaga sani. Tagalana fada wala sarus Jesus. Hana fada wala. Hana fada Jesus. Kodia basqueira baba. Jésus. Nous sommes libérés. Libère-nous, Seigneur Jésus. Alléluia. Amizao fotoana zao tsika récupérer zay litranalainy izy ireo ferantsika. Récupérer zay lalainy izy ireo ferantsika. Alive zay nalainy amin'ny fiainanao. Alive. Alléluia. Ni vie de prière anao.
Ianao la mpivavaka be nafana be mivavaka ianao. Nefa ianao daonao ohatra hivavaka ho an'olona. Fanomezam-pahasoavana nomen'i Jesosy ianao hivavaka ho an'olona. Nefa zany ny antereny devoly. Halleluja. Ny fanomezam-pahasoavana nomen'i Jesosy ianao anasitrana. Fanomezam-pahasoavana ny destination man Jesosy ianao. Ao fa nangalara satana n'le voniny nataony any anaty prison zay tadiavantsika délivrance am Jesosy teo. Nous savons qu'il est parmi nous. Et que les Tsy ho tonga mihitsy tsika am'le toerana etsony Jesosy atsika raha tsy afaka. élevé celui qui est Tsy ho tonga mihitsy na hiditra kaviakavana raha enchaîné-tsika. Halleluja. Fa efa nafany Jesosy tsika teo minoa ianao satria amin'ny finoana no azoantsika ny famonjena. No anafany Jesosy atsika. Mino sady tsika fa efa nafany Jesosy. Mino sady tsika fa ho lafaka nafany Jesosy teo. Am'izao fotoana zao alaitsika zay rehetra nalain'izy ireo amin'ny fiainantsika. Récupérao zany amin'ny anaran'i Jesosy. Ianao malala. Hitanao zany fantatrao miara-pananao. Récupérao zay nalainy. Ny bonheur ny mariagenao, ny volanao, ny asanao, zay rehetra tsara no man Jesosy ianao rehefa nangalarin'izy ireo. Ny étoilenao. Sharabababa skerababa. Jesosy malalo. Etsy Jesosy eo. Te récupérer zay rehetra nalain'izy ireo. Handray zay rehetra alaina zay rehetra nalain'izy ireo tamin'ny fiainanay Jesosy eo. Zay rehetra nangalary izy ireo Jesosy eo. Satria efa nomenao anay ny fahefana Jesosy eo. Ary efa nafanao zay teo Jesosy eo. Ka amin'izao fotoana zao zay alaina zay rehetra nalevin'izy ireo anoany. Zay rehetra nangalarin'izy ireo tamin'ny fiainanay Jesosy malado. Alaina zany amin'ny anaran'i Jesosy. Ma vie, mon bonheur, mon mariage, mon argent, mon ministère, c'est nous mandons à Jesús malado. Ni fanomezam-pahasoavana zay nomenao anay. Ka nangalariny izy ireo Jesosy. Halany amin'izao fotoana zao. Halaiko amin'izao fotoana zao. Halaiko fanomezam-pahasoavana zay nangalariny izy ireo. Halaiko amin'ny anaran'i Jesosy. Miverina ty amiko. Miverina ty amiko. Miverina ty amiko. Ny destination zay man Jesosy wa. Teo tonga zany destination zany aho. Halaiko zay nalain'izy ireo. Fanomezam-pahasoavana rehetra nomen'i Jesosy ahy. Kariabaskera baba. Fanomezam-pahasoavana manasitrana live amin'ny anaran'i Jesosy. Miverina ty amiko. Fanomezam-pahasoavana maminany. Miverina ty amiko. Fanomezam-pahasoavana mahita fahitana. Manofy. Mahazo révélation. Miverina ty amiko. Fanomezam-pahasoavana men Jesosy ahy. Kariabaskera baba. Fanomezam-pahasoavana hitombo ny finoko. Verina ty amiko. Miverina ty amiko. Fanomezam-pahasoavana miteny tsy fantatra. Miverina ty amiko. Fanomezam-pahasoavana miteny tsy fantatra. Mahafantatra fiteny samihafa. Verina ty amiko. Kariabaskera baba. Era la bouche. Era baba. Alaiko ny étoile rehetra. Zay nangalatra ny identitéko. Alaiko ny étoile ko. Alaivo ny étoile anao. Alaivo ny étoile anao. Dia apetrao amin'ny andronao. Apetrao amin'ny andronao. Halleluja. Verina ty amiko. Verina ty amiko. Verina ty amiko. Ny étoile ko rehetra. Verina ty amiko amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo Venina avy Nazareta. Halleluja. Oh Jesosy. Ianao le manofy. Ianao le pahita fahitana. Ianao le miresaka maheno feon'i Jesosy. Nefa aty anao tsy maheno zany tsony. Aty aoriana anao tsy maheno zany tsony. Satria nahoana? Nangalariny izy ireo. Halleluja. Zay no angatanao délivrance avy amin'ny Jesosy. Zay no angalainao zay rehetra nalain'izy ireo alainao. Nangalariny izy ireo. Halleluja. Verina ty aminay Jesosy. Verina ty aminay fanomezam-pahasoavana rehetra. Fanomezam-pahasoavana manomeny mahantra. Manampy ny mahantra. Fanomezam-pahasoavana menao anay Jesosy eo. Ny volanay. Ny vola omanao anay. Ny asa omanao anay. Miverina ty aminay zany Jesosy eo. Tsisy azon'izy ireo atao tsony. Satria efa nafanao zay teo Jesosy. Halleluja. Dieu de l'univers, te louange, ta gloire.
misaotra Jesosy tika. Idera Jesosy tika. Ny fandresena azy tika. Ideran Jesosy tika. Fanandresy tika. Nandresy tika. Nandresy tika raha isan'andro tika. Ao anatin'izany ho hitanao ny fiovana amin'ny fiainanao. Ho hitanao Jesosy fa tena nafaka anao. Tsy miverina fotsiny amin'ny teny Jesosy raha tsy manatanteraka an'izany. Ho hitanao ny fiovana. Fa voalohany atanteraka an'izany rehetrarehetra zany averiko foana fankatoavana. Fahamarinana, fandehananao fahamarinana, fahamasinana. Amen. Alléluia. Iran Jesosy tika. Ao tika iran Jesosy tika amin'izao tao zao fa lafaka. Falitsika fanandresy nandresy. Halleluja. Matoy ianao afaka nijanona teto nanomboka tamin'ny folo hatramin'izao raha zao dia tsy herinao zany fa herin'ny fanahy masina. Miderao mihitsy Jesosy. Derao. Mirao azy ianao. Derao izy ilay tompony tompo. Halleluja. Devant l'agneau immolé. Tsy azo ny devoly ataony inona tamin'ny ty androany ty. Alléluia. Le ténèbre reculé. Ils ont reculé aux lèvres de la croix. Devant l'agneau immolé. Il s'en verse pour moi. L'honneur à moi Jesosy atsandratika ny amin'ny rany nanavotany atsika. Zany fiderana ngeza be an-danitra ao. Amen. Je suis fort que Jésus a fait pour moi. Je suis fort que les pauvres disent je suis riche, que l'aveugle dise je peux voir ce que Jésus a fait pour moi. Hosanna, Hosanna Jesosy, Hosanna, Hosanna, Hosanna l'agneau. Il a ressuscité notre Jésus. Hosanna, Hosanna. Jésus est ressuscité. Oh, tare notre Jésus. Alléluia. À l'agneau immolé. Hosanna, Hosanna. Kupatana na wan Jesus tika. Sanda tika izi. Atsanga tika ny anarany, deray tika ny anarany. Halleluja. Nampandresy tika teto, niady tika izy. Halleluja. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy fa mandositra anay ny fahavalo. Mandositra anay satria mandresy izay manana anao, mahery izay manana anao. Halleluja. Merci Jésus. Ténèbres reculées devant l'œuvre de la croix, devant l'agneau immolé, il s'en verse pour moi. Le disent, je suis fort, que les pauvres disent, je suis riche, que l'aveugle dise, je suis fort, ce que Jésus dit, ce que Jésus a fait pour toi. Terau Jesus a ti BDB zavatra nataony amin'ny fiainanao. BDB tsy voatanisa. Halleluja. Asandrato izy meu voninahitra. Alléluia. Jésus que l'aveugle dise, je puis voir ce que Jésus a fait pour moi.
Osana wanawachemancherenai tenore tumpunai pantakanai resisite Osana Osana haranyo himole Osana Osana jesie resisite Satia non mampahely anay Osana Osana lanyo himole Osana Osana Jésus ressuscité Sota Jesus Sota Jesus Fadecero berole. Sota fadecero berole Jesus. Osana Jésus ressuscité. Osana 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 alanya himole. Jésus est ressuscité. Hosanna, Hosanna, à l'agneau qui molait. Hosanna, Hosanna. Jésus, merci. Soja Jesus, Soja Jesus, fadece no meio. Soja daga malalo. Sana alano imole. Osana, Osana, Jésus est ressuscité. Felo na Jesus tikariava. Felo na izy fa tsy maty tsony amin'ny lakroa. Raha mbola misy olona mametraka ny azy fijaliana ao an-tranony ka misy sarin'i Jesosy mbola amin'ny azy fijaliana, tsy maty tsony Jesosy tsika tsy nijanona amin'ny azy fijaliana tsony izy. Sary reny, sary ataotao fotsiny fa Jesosy efa velona ao an-danitra ao ka tsy voafitaka atsika tsy haiko ny antony mampitonena zany fa mila esorintsika reny na mbola manao an'ireny ravaka reny ianao non Jesosy tsy maty eo amin'ny azy fijaliana tsony efa velona. Halleluja. Amen. Alohan'ny marantsika amin'ny fotoana sady vavako atsika dia ideratsika andio an Jesosy adira anankiray ty. Halleluja. Fanandresy mifali, alleluia, resy ny sorcier resy, alleluia. Ira fiubena, ikabifalena, ericureza, Teran Jesus, alleluia. Idera konao. Idera
Jesosy iderako anao, iderako anao, iderako anao Jesosy. Alleluia, sotra Jesosy. Mbola afaka niteranao zay eto amin'ity androandroany ity. Afaka mandihy anao sady mitehaka ho an'i Jesosy. Alleluia. Antoviderana, fitisigurana, comando tudo, comando tudo. Antoviderana, fitisigurana, comando tudo. Dirako anao Jesosy. Sotanao eram-poeran-tsaina fa tsisy tahaka anao Jesosy. Lay Andriamanitra ianao, lay tompoka ianao, lay Andriamanitra Israely, Abrahama, Isaka, Jakoba. Mideranao zay. Iderako anao, iderako anao, iderako anao Jesosy. Iderako anao, iderako anao, iderako anao Jesosy. Sambatra mideranao Jesosy. Sambatra manana anao Jesosy. Ianao lay tsy miova, ianao lay tsy mandao anay Jesosy. Misaotra anao zay, misaotra mankalaza anao Jesosy. Saotra Jesosy ho lafaka zay manana anao. Jesosy, Jesosy irery ihany no mendriko deraina. Iza no mendriko deraina Jesosy. Tsisy afa-tsy izy irery ihany. Irao izy, irao, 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 irao. Alleluia. Iderako anao Jesosy. Iderako anao, iderako anao. Zay tsika vao afaka mandio an'i Jesosy. Efa mandresitsika mandio an'i Jesosy amizay. Metsika vonatra izy. Alleluia. Satria resitsika par terre lay devoly. Amen. Alleluia. Jesosy irery ihany no mendriko diraina. Raha mbola eto tany ny anarano irany. Irao, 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 irao. Iderako anao, iderako anao Jesosy. Iderako anao. Tsisy afa-ao amin'i Jesosy irery ihany. Alleluia. Tsy te hiala amin'ny fanatrehany mihitsy. Amen. Iderako anao, iderako anao, iderako anao Jesosy. Iderako anao, iderako anao, iderako anao Jesosy. Iderako anao, iderako anao Jesosy. Iderako anao. Alleluia. Mino fa afapotsika niaraka amin'i Jesosy. Falifalitsika niaraka amin'i Jesosy tamin'ity androandroany ity. Nandresy isika, aresitsika ny fahavalo. Dia zarao ny video mba hikasika ny hafa ihany koa satria maro ny tsy mahalala, maro ny jamba. Fa anisan'ny izaranao ny video dia navotanao ny fanahy ny hafa. Amen. Ary ihany koa mba hisokatra ny revaitsika malagasy, mba hisokatra ny revay fa kaiky ny tompo. Halleluia. Ny tompo ane hiasa fa hisokatra ny revay Madagasikara. Halleluia. Tsy hoela zany. Sokafany Jesosy ny revay Madagasikara. Amen. Fa mila malagasy izy. Vonina. Amen. Vonina. Anao sakrifisy ho an'i Jesosy. Vonina hatramin'ny fahafatesana ho an'i Jesosy. Amen. Dia hivavako atsika rehetra ao. Hivavako atsika mba ny tompo ane hikasika atsika amin'izay rehetra voalaitsika teo. Ary andehanantsika foana amin'ny fahamarinana, anakaiky an'i Jesosy foana atsika.
Amen. Ny fitahina voalohany dia izay no entiko ambavaka mba Jesosy ane kasika atsika. Jesosy ane hitondra atsika lavitra. Amen. Ho tonga amin'ny destination tsika tsirairay avy. Ka ho maro ny fanahy vovontsy akany an-danitra. Amen. Hivavaka atsika Jesosy malalo. Manandatra ny tanako any aminao ilay tompony tompo. Mpanjaka ny mpanjaka. Ny Andriamanitra izao rehetra izao, ny Andriamanitra Daniela, ny Andriamanitra Jakob, Andriamanitra Davida, ny Andriamanitra ivavahako ianao, Andriamanitra itokiko ianao. Ka eto Jesosy dia mivavaka Jesosy ho an'izay rehetra manaraka an'izao video zao, miaino an'izao video zao. Aoka Jesosy ny hery ny fanahinao masina no hirotsaka any amin'izy ireo. Anokatra ny lalana, anokatra ny varavarana zay mikatokatona rehetra, ho sokafanao, anokatra fiainam-baovao amin'izy ireo ianao, ary anova ny fiainan'izy ireo ianao Jesosy, satria izany no ilainao aminay malagasy, dia ny fiovana tanteraka, mba nokafanao ny revaille, mba nokafanao ny fifoazana Madagasikara. Jesosy malalo. Ka kasio ny malagasy rehetra, kasio ny namako rehetra, kasio Jesosy ianao ny anova ny dia ny famindra, mba tsy handeha amin'ny fombafomba itsony, tsy handeha amin'ny fanarahana olona itsony, tsy handeha amin'ny anara-piangonana itsony, fa handeha amin'ny anaranao Jesosy Kristy tompo velona avy a Nazareta. Jesosy aoka Jesosy rehetra mbola voafatotra, enao mahita ny ara-panahinay, mahafantatra anay tsirairay avy, izay rehetra mbola ao anatin'ny fatopatotra, ianao no amanjany, ianao no andratsarantsana an'izany. Tompo malalo, afaho izahay. Ho an'izay mbola tsy nahalalanao, mbola tsy nandray anao, ianao ny kasikazy, ikasikazy Jesosy, amin'ny alalan'ny video zaraina, amin'ny alalan'ny fijorovavolombelona zaraina, ianao no ikasika tompo malalo, satria ianao no manova, fa zay fitaovana ampiasanao ihany, fitaovana ampiasanao zay Jesosy. Ka dia misaotra mankalaza anao zay tompo, zay rehetra tsy salama Jesosy amin'izao fotoan'izao, sitrano Jesosy, aoka ny ranao masina no anasitrana an'izany olona zany. Ka ny mehery vaovao azy indray ianao, fahasalamana vaovao azy indray ianao Jesosy. Tompo, ho an'izay rehetra tsy salama rehetra, any amin'ny hôpitaly, any amin'ny trano, na any anatin'ny accident amin'izao fotoan'izao, aoka Jesosy ny herinao, ny tananao misy olatra, nendry ny loharana retina rehetra, ny ambavao ny fahafatesana tsanganao Jesosy, ny ao anatin'izany accident zany ianao Jesosy no anasitrana hitondra azy any amin'ny toeram-pitsaboana. Jesosy malalo, matoky ianao zay tompo, fa ianao no mpanasitrana, ianao no mpanafaka, ka dia saotra dera laza fefa azonay Jesosy ny fandresena, efa azonay Jesosy ny vavaka rehetra izay nangatanay teto, efa azonay sahady ny valim-bavaka rehetra. Ka dia misaotra indrindra tompo, misaotra anao mankasitraka anao, ho faranako ny vavaka eto Jesosy. Isaorako anao lehibe indrindra ny fanatrehanao, isaorako anao lehibe indrindra Jesosy ny fitarianao teto niaraka taminay. Tsy vitako izao maolombelona izany, fa ny fanahinao masina irery ihany, ny fanahinao masina irery ihany. Za dia fitaovana, za dia mpiasanao, mpanomponao, tsy mendrika, fa ianao Jesosy no asandratro, ianao Jesosy no indraindraiko. Jesosy misaotra anao iram-poeran-tsaina ny amin'ny fanatrehanao, misaotra ny reto vahoaka izay manaraka anao, mangetaeta anao Jesosy, ianao no mahita, ianao no mahafantatra ny fiainan'ny vie privée tsirairay. Tompo, misaotra mankasitraka anao zay, mideranao mandrakariva izay, ka dia petraky ny ampelantananao ny tontolo andro rehetra ho diavinay amin'ity androandroany ity. Omba anay ianao, itahy anay ianao, tsy handao anay ianao, satria izany ny teninao. Indro momba anareo mandrakariva, ambara-pataperan'izao tontolo izao. Ka dia misaotra anao zay Jesosy, makasitraka petrako aminao ny fotoana rariva indray Jesosy, ny amin'ny tapany fahaefatra amin'ny fijoroana vavolombelona, dia mbola ianao ihany koa Jesosy no anatoka, satria ianao le alfa no manomboka ny zavatra rehetra, ary ianao ihany koa le omega mamarana ny zavatra rehetra. Dia saotra tompo, tera ho anao, laza ho anao, tsika rehetra misaotra an Jesosy, miaraka manao hoe amen, amen, amen,
Alléluia. Tehaka ho an'i Jesosy tsika. Tehaka ho an'i Jesosy tsika misaotra azy lehibe ny amin'ny fanatrehany tsara ny tompontsika dia miraro ny soantsika rehetra raha hariva ny fotoanantsika. Hariva ny fotoanantsika amin'ny folo. Amen. Amin'ny folo raha sitrapony tompo raha mbola tsy tonga izy. Tahiny tompo daholo. Amen.